Shaddai, nous sommes tes enfants. Remplis ma foi, Père Adonai, Père El Shaddai, remplis ma force, remplis ma force, Père Adonai, Père El Shaddai, nous sommes tes enfants. Remplis ma foi, Père Adonai, Père El Shaddai, remplis ma force, remplis ma force. Miarabantsika rehetra trany amin'ny farantany a. Nahatratra n'ity andro androany ity indray isika ho voninahitra Jesosy. Saorantsika izy satria velonay na izao sy ianao a. Saorantsika ilay mpanjaka ny mpanjaka. Amen. Isaotra an'Andriamanitra antsika
anome voninahitra azy nahatratra ty androandroany ity indray. Isaorantsika ny tompo lehibe, isaorantsika azy lehibe indrindra zany amin'izay fitiavany atsika zay, ny amin'izay famindram-pona izay mbola nahafahantsika nijoro miaraka eto, miaraka ny voninahitra, miaraka idera, miaraka ankalaza azy, anome voninahitra azy alim-bavaka ataontsika eto anatrika ny fanahy masina. Halleluja. Voalohany indrindra antsika andeha isaotra azy, asandrato ny tompontsika. Vakintsika ny salamo 13. Come, Holy Spirit, come and fill us now, for you are welcome in this place. Show your mercy and your grace. Come and fill us, Holy Spirit, come. Alohan'ny vavatsika isaorantsika ny tompo zany ho vakintsika ny tenin'Andriamanitra. Ho vakintsika ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Salamo 3:3-4. Alleluia. Jereo aho kavalio Jehovah Andriamanitra, ampazavao ny masoko, fandrao reniko ny torimaso fahafatesanao, fandrao ny fahavaloko anao hoe naharesy azy aho, fandrao hifaly ny rafilako raha mangozogozo aho. 5. Fa raha izao kosa dia ny famindramponao no hitokiko, ho faly amin'ny famonjenao ny foko, ihira ho an'i Jehovah satria nanisoa izy. Halleluja. Amen. Na nisoatsika ny tompo ary mbola nisoatsika foana izy manoloana ny fahavalontsika, manoloana an'izay rehetra ady atrehintsika, andaontsika isaotra azy, ihira azy, idera azy nohony amin'ny famindram-pona, nohony amin'ny fitiavany, nohony nanomposana ny masoandro amiko sy aminao, mbola velon'aina za sy anao, zava-dehibe zany ry havana, ka andaontsika hivavaka isaotra azy. Andriamanitra Jehovah tompon'izao rehetra izao ianao, mendrika ho teraina ny alebiazanao ny indraindray. Ianao le Andriamanitra mahery, ny Andriamanitra izao rehetra izao, ny Andriamanitra andohalian'ny lohalika rehetra, mankalaza anao zay dado, midera anao ndray zay tompo malalo, anandratra anao, hira ho anao, anome voninahitra anao, ny Andriamanitra Israely, ny Andriamanitra Davida, ny Andriamanitra Abrahama, Andriamanitra mpanjakany mpanjaka, Andriamanitra tsy toa, lay be voninahitra ho avy amin'ny voninahitra, kariava sy karavana. Sotra Jesosy, fa ny anaranao no indraindrainay, ianao no asandratray, mendrika ianao, mendrika no membonahitra, ianao le zanak'ondry no vonoina, ianao no ajaina, ianao no aderaina, ianao no kalazainy tany aman-danitra. Ori abaskara baba, velom-piderana anao zao rehetra izao, velom-fankalazana anao, lay Andriamanitra velona, Andriamanitra velona ny indraindrainay, Andriamanitra velona no derainay, Andriamanitra velona no menay voninahitra. Halleluja. Misandrata Jesosy.
misandrata Jesosy. Ny anaranao ny sandratra eto, ary ianao no sandratra eto Jesosy. Ianao no teraina eto Jesosy. Ianao no kalazaina eto Jesosy malalo. Ny vavaka rehetra hoentina eto dia anipofona hiakatra aminao. Ny vavaka sandratra eto Jesosy ho tonga anipofona hiakatra aminao. Haleluya, misandrata Jesosy. Misandrata Jesosy. Izoroko anao satria navita ny tapany fahenina ny fifadikana izay. Navita n'izany izay Jesosy. Na dia ao ny arairana, ao ny asa, teo ianao nanome hery Jesosy. Misandrata, misandrata, misandrata Tompo. Lay rany zanak'ondry maty solo anay. Haleluya. Indraindraina ianao. Indraindraina ianao. Indraindraina ianao. Akalazaina ianao. Haleluya. Ifonatsika. Ifonatsika n'antona Jesosy. Haleluya. Mando ale ianao any tokantrano misy ianao. Mando ale ianao. Haleluya. Tomborainay tsara indrindra o. Manantona anao zay mandohalika eto anaty anao. Mandohalika eto anaty anao Jesosy satria panota izahay. Mifona mibebaka. Mifona mibebaka. Mandohalika dado. Miantso anao a Jesosy. Amindra fo amiko. Amindra fo amiko. Satria ny fahavalon'ny Satana dia miriorio manodidina anay. Hitady andavo anay. Jesosy malalo. Nifona Jesosy. Tamin'ity androandroany ity, raha misy zavatra nataonay ka tiany fanaraka amin'ny sitraponao. Ny amin'ny teniko, ny amin'ny lelako, ny amin'ny fijeriko, ny amin'ny masoko, ny amin'ny fisainako, ny amin'ny foko, ny amin'ny tanako, ny amin'ny tongotro. Mifona dado, mifona Jesosy. Manantona anao mibebaka dado. Mibebaka eto anaty anao. Mifona fampanota, mifona Jesosy. Lay mpamindra fo, lay Andriamanitra mpamindra fo ianao mpamela heloka. Mibebaka Jesosy. Mibebaka eto anaty anao. Ny amin'ny teny rehetra tsy nankasitranao. Ny teny rehetra naloaka ny vavako. Dada malalo. Tina ianao Jesosy. Tina ianao Jesosy. Zanona natonana ianao. Ibebana eto anaty anao. Ivonana eto anaty anao. Ko mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Mamindrafo Jesosy. Panota tsy mendrika. Panota tsy mendrika. Panota tsy mendrika Jesosy. Karikasikata. Nifuna Jesosy. Nifuna tata malalo. Nifuna Jesosy. Panuti zay tata. Nifuna eto anaty anao ny Andriamanitra ny olona rehetra ato any alohalika rehetra masina ianao. Nifuna tata. Nifuna Yahweh. Nifuna Papa. Mamindrafo aminay. Aoka tsy vazara na dirana eto. Aoka tsy vomavoma idirana eto. Fa aoka ianao no hitarika. Aoka ianao no hitarika Jesosy. Amin'ny ataonay rehetra. Satria ianao no lohanay. Ianao no patronay. Koa mibebaka Jesosy. Mibebaka dado. Enoy ny fifonanay. Enoy ny fifonanay. Jesosy. Nifona amin'izay rehetra jereny masonay. Mifona amin'ny enony sofinay. Mifona amin'ny raisy ny tananay. Mifona amin'ny alehan'ny tongotray. Mifona amin'ny toetra madinidinika rehetra. Ny fiatsaram-belatsy. Ny fialonana, fahatezera, ny avinavina. Ny tsy famelan-keloka, ny fanandratantena. Nifona Jesosy. Nifona fampanota. Nifona fa tsy mendrika Jesosy. Haleluya. Ifonatsika ho any ankonatsika. Ifonatsika ho any ankonatsika satria mila mibebaka ho any ankonatsika tsika. Dada malalo. Mbola manantona anao mibebaka. Mbola manantona anao mifona Jesosy.
mifuna wanyankunako, mifuna wanyankunako, mibeba kwa mifuna zesoso wanyankunako, mifuna zesoso mibeba ketara tiara mifuna dado, mifuna zesoso, mifuna dado, mifuna zesoso wanreu raita puamko ni sana kutesoso mifuna wani nies kon raita puamko mibeba ketona tianao nyamtfala lan nyamtfafantaran mamdrafu dado mamindrafu zesoso mifuna dado mifuna funteu zesoso rokunako funteu mamdrafu zesoso funa yan kon faltanzo tuturizao zesoso funa wan pizza gatsaga funa wapangala bat nula nifuna wan pimamu mpifuka sikara renda reta msofera nsao ibebane tona tiarao ifuna retona tiarao tesos balalo ifuna tesosio fanyala mnawise nyala mnawise idato nifuna tesosio funa tesosio oh funa tesoso satini aktareta tona deswaza tevo tsaraina msanisa nitivata taida dalfi tsaranisa mzareta tona tesoso mfunise pitié papa pitié Seigneur Jésus nifuna tesoso nyamfautana ulmbel nyamfautanai sematunga nifatesera na ukabyaka tare mseza fedalalo unfalu tuni sana kulbela tesoso mibeba kise mifuni tesoso amtafu Jesus amtafu yawe amtafu uyeno miarati zotanisa miarati zotanisa faisai manosita puno numa arta mataksai no etu amke no famaliko nyasani ularet jereta na toni ularet ya montani Jesus mamtafu Jesus amtafu amdaitado una wanfeguna no una wanfeguna una wapano pratewan una wan Cristian una wasana kauneta manera tante socio Eusebula varina on verdalana on varina viliba fata tena for kremidit mifunda zezozo amtavu ibeba kisa zezozo manduta aduta zezozo kadongata karara Ariar oh rabaskara baba evuna desosio amtafu Jesus amtafu tisana ko Jesus amtafu yakuda dai amtafu fidele dai amtafu Jesus Itseje bakatakan rado Jesus irara warati warasara la irada sara kud tiskleba la irada Jesus tiskleba la irada Jesus tiskleba irada Jesus tiskleba anatiwa na irada Jesus Ramaskera Jesus divam rano se irano Jesus di lainai ameno na tiwa nai Jesus tiuvem rano se irano na tiwa nai irano na sana irano Jesus
Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadiwa nay. Anasa nay ranao katakazekero. Yakarike kota bakatikati. Seigneur Jesus, tu me ranao Jesus. Irano masna Jesus. Irano masna di kurina. Ufana vutanana, ufana fanana. Nirano Jesus, ran Jesus. Manatiwa, manasa tempulno, anasan tempulno nirano Jesus. Ni tempulno Jesus faisa ko tiuvi mrano Jesus. Tiuvi mrano. Ran Jesus, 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 Manatiwa, ran Jesus, ran Jesus, anasai ran Jesus, wanasai ran Jesus, wanasai ran Jesus, wanasai ran Jesus, irano Jesus, wanasai rano Jesus, irano Jesus, irano Jesus, irano Jesus. Parajiwane, parajililane, parajilmasne, parajilifune, parajilisenene, ifune tanane tumte, irano Jesus, arkata, wasiekanu kolikate, irano Jesus, arkata, irano Jesus, yarriakote, akasikate, irano Jesus, nanajiwane irano. I'm fina fofo enono. I'm lerrano. Ran Jesus. And I deal with us. Adasare ufuja katakata Jesus ni raro wanatiwa yatiwa raro yatiwa katakata sauta Jesus raro sutuile ni rano Jesus sutuile ni rano Irano Jesus, today. Irano Jesus today. Irano Jesus today. Irano Jesus today. Irano Jesus today. Irano today. Irano today. Irano today. Irano Jesus today. Irano Jesus today. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano Jesus. Irano today. Raros today, yeah, Goskara, Raros today, Jesus, Raros today, Jesus. Jesus, so to Jesus, so to your brother. Ochoja raro Jesus. Manatiwa nay, manasa nay, ravo, nono tiuva non sanako, ramas. Hallelujah. So Jesus. Amizao afafantsika rano Jesus amin'ny trano misy atsika, amin'ny toerana misy atsika, afafantsika ny rano Jesus. Hallelujah.
Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano zao. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano zao. Any amin'ny toilette, amin'ny chambre, ny rano Jesosy afafy, amin'ny tolam-baravarana, amin'ny rindrina, amin'izao toerana zao Jesosy, toerana masina zay nandratana ianao, toerana nomezana anolorana fanatitra ho anao zao toerana zao Jesosy. Koka ny rano ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano Jesosy ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano Jesosy ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano masina Jesosy ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano Jesosy ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano Jesosy ikorina amin'izao toerana zao. Ny rano Jesosy, ny razanakody, razanakody, amin'ny bafla, amin'ny telefona, amin'ny internet, amin'ny fila, amin'ny television. Ny rano Jesosy, rano Jesosy, amin'ny sakafo anay, amin'ny akajanaovanay, amin'ny fitafyanaovanay. Rano Jesosy, amin'ny sakafo, amin'ny fitafy, amin'ny kiraro, amin'ny kapa. Rano Jesosy, rano stura, rano adura, rano Jesosy mikurira, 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 rano Jesosy mikurira mzotoera zo, rano Jesosy Kristo vela Nazareta mikurira fafe mzotoera zo, abridna rano Jesosy, afafe bridna rano Jesosy, afafe bridna, fafe varavarakele, rano Jesosy, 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 kurina msofto so rano Jesosy, hamtwerara misere, hamplafo, rano Jesosy, mantidra so imeblaso, hamfoda so zotrazo, rano Jesosy kurira, rano Jesosy kurira, rano Jesosy partera, rano Jesosy, hamzosimazo, rano Jesosy, rano lemayere, rano lemasla, rano lemasla, kurira natrai, hare vata lematuru, havisanai, hamni masrai, hamni feurai, rano Jesosy, hamtenda, hamni fu, hare natrai retareta, rano Jesosy, batidra rai, horia baskara baba, hallelujah. Niraro Jesosy ara diuria kadzone mzoftozo. Tiuve bra Jesosy le kadzono. Iraro Jesosy obara diuria kadzone. Ni fita finai. Raro Jesosy obara diu. Ara diu ni fita finai. La fita finai malutu. La fita finai tasi. Ra Jesosy mayeri. Ra Jesosy mayeri. Bara diuria kadzone. Barasa le kadzone. Ra Jesosy. Rano Jesosy, bara diuria kadzone. Barasa le kadzone. Rano Jesosy, bara diuria kadzone. Ra Jesosy, ubero fita vovó Zé Jesosy, fita vovó, cai imitada comeram fita vovó, serei tratado o teu frão, irá Jesosy, arara pedra, arara taça, Ra Jesosy, hallelujah. Riabas, carabas, baba. Riabas, carabas, baba. Raro Jesosy. Dira rabas, seca rabas, kera baba. Ra Jesosy, mana tioni tena na Israeli. Rano Jesosy, mikurina yeto, ila sarakoje, Ra Jesosy leva yeri, Ra Jesosy leva namaga, Ra Jesosy gar, baba. Rano Jesosy.
Raro te socio fafe am sotira so. Raro fafe. Niam riftare te yere nem zotazo. Riftare te yere kom zotazo. Raro te socio. Ni atmosfera letra. Ni raro te socio baradio. Raro te socio baradio. Raro te socio. Lei razza la cudi. Lei razza la cudi. Lei razza la cudi. Oh, vai e bene so de scesi. Tu dois aimer le sang de Jésus. Tu dois accepter le sang de Jésus. Aimer le sang de Jésus. Aimer pour te nettoyer. Comme tu sentis qu'il te nettoie. Il te lave. Alléluia. Miraro te socio. Manala ni nara na bugun fera tiyita. Hallelujah. Nirano te socio manala ni nara rai. Disa ne paga de la na bugun fera tita. On va aller amener à dimension. On va aller augmenter à dimension. Par le sang de l'anneau. Par le sang de Jésus. Car le sang de Jésus est puissant. Seigneur Jésus, dis-toi. Seigneur Jésus, miteneno. Te socio, perform rado de narago. Te socio, perform amni rado de narago. Te socio de bugun feratita. Afawam ni rado te socio. Gunran te socio de mama ferenada tika de bugun feratita. Hallelujah. Kati witan satana nara tika bukan fafa tesana. Ti witan yo nara tika. Vai fafa mrante sosi. Hallelujah. Rano te soso. Mama fane narago. Hane bukan fenatita. Mama fane narago. Am bukan fenatita. Ni rante sosi. Rante sosi. Mama fade nara kwa ne bugun fera chita. Hallelujah. Apafitika ranje sosa mastika. A mastika utufu nje sosa mastika. Le favor fafitika ranje sosa mfutika you. Nyalan fu fatreta. Fu me avnav nareta. We suru nje sosi. Hallelujah. Nirano te soso manatuni masko. Rano te soso manalan kira rareta. Nirano te soso manalan kira rareta. Rante sosi. Le sang de Jésus nettoie messieurs. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus précieux. Le sang de Jésus précieux. Me lave messieurs. Que les écailles tombent. Le sang de Jésus. Nettoie messieurs papa. Lave messieurs papa. Que messieurs voient les choses qui vont arriver. Même les ennemis qui vont arriver. Messieurs va ouvert. Le sang de Jésus. Nettoie messieurs papa. Le sang de l'agneau. Nettoie messieurs papa. Le roi des rois. Ton sang me nettoie. Ton sang nettoie messieurs. Le sang de Jésus. Nettoie messieurs. Que messieurs ouvert. Que les écailles tombent. Le sang de Jésus. Niram te sos. Mana to the mask. Nyalan kira. Nyalan ma face to the letter of the basket. Rante sos. Mana to the mask. Riabas carabas. Yara carabos. Mararabos.
Ran Jesús. Ran Jesús. Maratiri Masco. Maratiri Masco. You am Ran Jesús in my snow. You am Ran Jesús in my snow. Rano Jesús Maratiri Masco. Rano Jesús Maratiri Masco. Rano Jesús Maratiri Masco. Maratiri Masco. Maratiri Masco. Maratiri Masco. Yaran Kirana. Ameka via meka vanana. Ran Jesús. Ran Jesús. Yar. Raro Jesus Maratiri Masnai. Maratiri Masnai. Maratiri Masnai. Kani Masnai Ayirata. Masnai Ayita. Masnai Ayirata. Masnai Ayita. Masnai Ayirata. Masnai Ayita. Masnai Ayita. Ya ra ni Masnai Ayita. Mela la raro Jesus. Escaraba, Deus of a Biafra, Blado. Abela Lerado, Yalan Kira Reta, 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 Yara. Afaftika mfutika mzoftozo, afaftika mfutika ni ranje sosi. Mirano Jesus afafuna mfuna ni fuvato rete yala ni fufefeta lambera tirete yala ni rante sose mikurira mfuko rante sose mikurira mfuko mzoftozo rante sose apele Atira Jesus ala jun futiga. Yalan furatire da fa satana bi futiga yo. Satana nbameta kal furat. Ifu makala, ifu tina mana, ifu miavnavna, ifu mrea. Rano Jesus yo ala jun funae. Nirano Jesus yo mana jun funae. Nirano Jesus yo mana san funae. Nirano Jesus yo. Escarabos. Ra Jesus mana jun fugo. Ra Jesus mana jun fugo. Oh, Ra Jesus mana jun fugo. Tu abrano di fugo Jesus. Tu abrano di fugo. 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 Di fugo Jesus. Di fugo Jesus. Di fugo Jesus a Dieu. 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 Tu abrano Jesus. Ranzana konde. Bara juri fugo. Hallelujah. Arms of Tosot. Angata kanfana imasnati. Merci Seigneur. Sota Jesus amrano. Yar. Angata kanfana imasnati. Angaton fanay masna minono. Angaton fanay masna. Hallelujah. Idineton fanay masna. Idinetu isamino tiga. Staka ni dira no ni vuana wetu.
takanidira anao fahazoely zasy ianao. Halleluja. Angatao aminao antsika ny fanahy masina. Fanahy masina midina aminao anay. Fanahy masina midina aminao anay. Fanahy masina midina aminao anay fefaheto ianao. Midina fefaheto ianao fanahy masina. Midina fanahy masina aminao anay. Fenoy izay fanahy masina. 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 Midina fanahy masina aminao anay. Aminao anay tsirairay avy amin'ny tokantrano misy anay. Fanahy masina avy. Mangetahetanao izay. Mangetahetanao izay. Midina fanahy masina. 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 Midina fanahy masina aminao zao toerana zao. Aminao zao toerana zao. Midina fanahy masina. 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 Anatrika ny fotoana zao ianao fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina aminao anay dado. Fenoy izay tonga eto. Fenoy izay tonga eto. Fenoy fanahy masina. Fenoy fanahy masina. Aoka ianao aminao anay. Aoka ianao aminao anay ny fonay ho feno anao. Tsapanao amin'izao fotoana zao fa ny fonao. Sala nisy miditra ao anatin'ny fonao. C'est la puissance du Saint-Esprit. Fanahy masina midina. Angatao aminao anao fono. Ho feno tafotafo ianao. Rehefa feno ianao na mihetika ary tsy vitanao. Rehefa feno fanahy masina ianao na hibose tsy vitanao. Na hiteny tsy tafavoaka amin'ny teny ianao. Zay le fahafenon'ny fanahy masina. C'est ça le rempli du Saint-Esprit. Fanahy masina feno izay. Feno izay manomboka any amin'ny faladina hatrany amin'ny tampondonay. Fanahy masina feno izay. Feno izay fanahy masina. Fanahy masina tahaka ny namenona ho ay. Fanahy masina namenona. Feno izay. Feno ny afonao. Feno ny afonao fanahy masina. Feno ny afonao. Feno ny afonao aminao anay amin'izao fotoana zao. Aminao anay. Aminao anay. Aminao anay. Aminao anay. Aminao anay. Aminao anay. Feno izay. Feno izay. Herinao. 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 Herinao fanahy masina. Midina aminao anay. Midina aminao anay. Ataovy tsapana eto ny fahafenonao fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Midina fanahy masina. Feno izay. Feno izay. Feno izay. Feno izay. Feno izay. Feno izay. Milanao izay. Milanao izay. Milanao izay. Mangetahetanao. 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 Fanahy masina midina. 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 Midina vero. Midina vero. Midina. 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 Midina baratia. Midina baratia. Midina baratia. Fanahy masina. Ataovy tsapana eto. Tsapana eto fahafenonao. Tsapana eto fahafenonao. Viens papa. Prends les places. Prends les places d'esprit. Prends les places d'esprit. Prends les places d'esprit. Il va prendre les places dans ton cœur. Le Saint-Esprit, laisse-les prendre les places. Laisse le Saint-Esprit prendre les places dans ton cœur. Saint-Esprit, viens prendre les places, papa. Viens prendre les places, papa, dans mon cœur. Viens, Saint-Esprit. Viens, papa, baptise-nous. Baptise-nous par ton esprit. Que ton esprit nous baptise. Baptise-nous. Baragara, bagara, ra, ra, ra. Marara, ra, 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 ra. Makaraba, sekara, baba. Makaraba, sekara, baba. Para masno, a vida do. Desce.
Remplis mon cœur. Remplis mon âme. Remplis mon esprit. Restaurama. Restauration. Restaurez-nous. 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 Restaurez tes enfants. Restaurez tes enfants. Restaurez tes enfants. Saint-Esprit. Il y a les saints ici. Il y a les Saint-Esprit va les restaurer. Les Saint-Esprit va te restaurer. Il y a les saints. Il y a les saints ici. Que le Saint-Esprit va les restaurer. Il va te restaurer. Le Saint-Esprit va te restaurer. Le Saint-Esprit va te visiter. Au nom de Jésus. Kiraba. Kirababa. Yadadadada. Yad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 a. Le Saint-Esprit te visite. Par les feux. Par les courants. Le Saint-Esprit. L'Esprit de Dieu. L'Esprit de Dieu. Restaure-les, papa. Restaure-les, papa. Reçois-les. Reçois-les. Il a des restaurations dans ta vie. Il a des restaurations dans ta vie. Chacun de nous, Jésus va les restaurer. Jésus va les restaurer. Jésus va les restaurer. Alléluia. Reçois son esprit. Reçois son esprit. Reçois son esprit. Wesuru Jesus msala na reta. Wesuru Jesus na la reta. Wesuru Jesus na ya reta. Fanumka peta ka wanatu mfuna Jesus. Anumka yasa wanatu na Jesus. Mangeta yeta siano. Amange na wisi. Amange na wisi. Amange na. Amen ni bangisi. Amen ni bangisi. San fiasan fana masna. Amen ni banga. Amen ni tiampi. Amen ona wisi mtiando ndwaniti. Amen ona wisi mtiando ndwaniti. Amen ona wisi mtiando ndwaniti. Merci Saint-Esprit. Alléluia. Ne doutez pas. Ne doutez pas car Dieu est grand. Il y a les gens qui doutent. Il y a les gens qui doutent ici. Dieu est puissant. Azam sala sala non fiasante so sam fena no. Farakara kanya tukina wazna ne un funatam no. Rainolem sala sala mi bebaya no. Rainolem sala sala mi bebaya no. Sias tikatondi mi sala sala manantuna Jesus. Ratikam sala sala manantuna Jesus dia tupa ni alinjan vavakarita tono. Família manatuna am finone no am fasainda. Jésus. Et restaurer notre âme. Manatune na wanje sosa mfasa yina. Esurni ayari yetra. Baya sante sosa mfena no. Je ne veux que toi. Ainsi dit l'Éternel. Ainsi dit l'Éternel. Tu as les doutes dans ton cœur. Pourquoi tu as les doutes? Dans tes bras je suis ravi. Il y a les doutes dans ton cœur. Montre-moi. Et surnya yai. Fisala salana. Tautra. Tiaviam te sosizande. Sereyeta mananto na Jesus. Te timba lafu komiti. Kamba ti andava Jesus no. Ti amile no mana pinona. Amfinona ni tuna na wasi. Famai nsava tareyeta Jesus. Mai mapisa ni timisi. Mai manausa va magaga. Mai manuva ni fena no. C'est ça le Saint-Esprit a dit. Il va te restaurer. Dans ton cœur Jésus. Meu an Jesus mfuna. Manum kusawe surun sala sala na wanatuna. Meu an Jesus dira.
Tiano sava makaka mfena na isi. Sembula tita na sembula fanta cho. Montre-moi ta voix qui me ramène au riche chantons-lui. Tu Da. Titre après cette chanson, tu es tout pour moi, tu es tout pour moi Jésus. Dis que tu es tout pour moi Jésus. Dis-le. Il y a la force de présence de Saint-Esprit. Et vous ressentez aussi ça. Ça pas na rokujane lamnaro. Il y a la présence de Saint-Esprit, la gloire de Saint-Esprit. C'est fort. Maye. Tungane mnokuzani. Apitiro puno mfana imasi. Apitiro puno fuenfuno. Tira Jesus. Fuenfuno. La gloire de Saint-Esprit. La gloire de Saint-Esprit va vous visiter. Faut visiter aussi. Quand j'ai les peuples bouchés, car sa force m'a fait parler. C'est le plus moi qui vis, mais c'est Jésus qui vit en moi. Tizatsu nivela, fa Kristi nivela todatiko. Raje sosu nivela wanatika. Avela wizantaka. Tu es tout pour moi. Tu es tout pour moi. Reçois le Saint-Esprit. Reçois-les. Raisurieren fare bastra. Utuga rebrosaire fare bastra. Il y a des autres qui bougent. Il y a des autres qui ne peuvent plus supporter. Et il parle la langue. Il y a les autres qui ont tremblé. C'est la puissance du Saint-Esprit est venue vers toi. Reçois-les. Dis-le. J'ai soif de toi, Saint-Esprit. Je veux que tu habites dans mon cœur, dans mon âme, dans mon esprit. Antel fare basrajo au felo kero manu kare bloka tare faraje feno manu kare bloka tare faraje. Je vais plus boucher. Mais c'est ma bouche qui parle. C'est la bouche du Saint-Esprit. Reçois la présence du Saint-Esprit chez toi. Reçois-les. Souffle de Saint-Esprit. Souffle-nous, Papa. Souffle-nous, Seigneur. Souffle, ma Saint-Esprit. Saint-Esprit. Appelle-les maintenant.
Yeshiva Tewen. Sa présence est là. Sa présence est là. Tout ce qui est soif va avoir soif. Tout ce qui est soif va reçoit le Saint-Esprit. Reçoit. Il te souffle. Il te souffle. Un nouveau souffle du Saint-Esprit. Il y a la force de présence. En dessous ici. En dessous ici. En dessous ici. En dessous ici. Amangeno. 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 Tundranurana. Ibada bata vedancha. Iruta kamfena now. Iruta kamfena now. Iruta kamfena now. Jésus. Que le ciel ouvert. Le ciel ouvert. Jésus va descendre son esprit. Oh, Jésus a dit. And faran. And attaco. Am no fretra ni fanaco. And that's a gun fananism of Tosho. Am no semanyeta yeta. Utsapa no sani. Utsapa no sati etisi. Etisi. Il y a la force de la présence de Dieu. Il est là chez toi. Il est là partout. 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 Il est là à tes côtés. Il te souffle. Il te souffle. Il est nouvelle dimension. Nouvelle dimension. Vous êtes choisis. Vous êtes choisis pour aller au ciel. Vous êtes choisis pour aller au ciel. Oh, il y a l'onction là. Jésus te voit encore. Jésus te voit. C'est ton sang qui purifie. C'est ton sang qui donne la vie. C'est ton sang. Hallelujah. Et une femme est massina. Et Jésus. Nan mehera tsika nanositra tsika. Saorantsika ny Tompo. Saorantsika Jesosy Kristy Tompo. Trafideranatsika. Iteran'i Jesosy sadrato izy. Ilay mipetraka amin'ny seza federal masina. Sadrato tompontsika. Jésus. Nous confessons, Alléluia. tu es Dieu. En ce consterné, Il est fort la présence de Saint-Esprit. confessons, Il est fort sa présence. Il est Dieu. en ce Il est Dieu. Jésus. consterné, Jésus. Jésus. Il est là. Qui peut te dire devant lui? en ce Qui peut te dire devant lui? consterné, Personne. nous Personne. confessons, Personne. tu es Dieu. Il est Dieu. En ce
Je m'attends à toi. Oh Jésus. Tu es tout pour moi. Éclairé de ta présence, prosterné, adore. On va adorer Jésus. Je m'attends. On va l'adorer. On va l'adorer, non, Jésus. Il est notre Tu papa. es tout pour moi. Éclairé de ta présence, prosterné, adore, prosterné, nous confessons, tu es Dieu en ce lieu, prosterné, nous confessons, tu es Dieu Amen. en ce Idera trano isika, idera ny tompo an-trano isika, anome voninahitra ny tompontsika. Halleluja. Nanatrika ny fanahy masina ary mbola hanatrika antsika foana, natrika antsika foana, ka mila antsika manome voninahitra ny tompo amin'ny fiterana. Halleluja.
mivavaka anao anatin'ny fiderana satria vavaka ihany koa fiderana afaka mihira ianao a afaka manome voninahitra ny tompo ianao. Réponds-moi ta vie par les eaux de ton esprit. Crée en moi un cœur nouveau, je t'en prie. Tu t'appelles, je suis, pour me dire, je sais, parce que rien ne peut troubler mon cœur en paix. S'il faut que je dise un mot au-delà de tous mes mots, je te dirai, oh je t'aime, Shiloh. Shiloh, inscris ton nom dans mon esprit. Sinon, je ne saurais pas vivre en moi ta vie. Shiloh, ta gloire éclaire tout mon être. Au nom de ton amour, je vis. Alléluia. Je vis au nom de ton amour, Seigneur. Alléluia. Réponds-moi ta vie, Jésus. Viens, Seigneur. Viens, Jésus, tiens-moi par la main et conduis-moi sur le chemin que tu as tracé pour moi. Alléluia. Tiens ma main sur le chemin. Viens poser sur moi ta main. Fais briller par ton amour mes lendemains. Au palier des bien-aimés, où ta grâce me fait régner, je me réjouis de partager et t'aimer. Oh, je l'ai Jésus. Ton ami en moi, Shiloh, enlève moi le fort, et ta vie dans mon cœur, c'est plus fort. Shiloh, inscris ton nom dans mon esprit. Sinon, je ne saurais pas vivre en moi ta vie. Shiloh, ta gloire éclaire tout mon être. Au nom de ton amour, je vis. Jésus, oh ton amour c'est le papa. Jésus, viens. Viens Tiens-moi par papa, la main, Jésus. tiens ma main Et Jésus. conduis ma vie, Seigneur. Tiens ma main papa, tenere now. Trai sono tesosio, sia tesosio senza causa, tenere now. Alléluia. Enlève le faux qui est en moi, Seigneur, et mets ta vie, Jésus. Alléluia. J'ai besoin de toi, Seigneur. Je m'habille par ta parole, oh Dieu. Alléluia. Ta parole me purifie, et ton sang me justifie. Shiloh. Ta puissance m'aurait jeûné, ton esprit en moi mêlé, la grandeur de tout
Amen, amen, amen. Wow, tsara Jesosintsika. Raha narakely anankiray tranontsika. Tiavatsika. Alléluia. J'aimerais qu'on adore Dieu pendant quelques minutes. Alléluia. Shalom. Shalom. Lèvons nos mains vers Jéhovah. Toute l'église, lèvez les mains et adorez Jéhovah Yahweh. Élevons nos voix. Prions ensemble au nom de Jésus. Tu es saint dans les cieux, tu es saint dans l'univers, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Tu es saint dans les cieux, tu es saint Seigneur. Chantons tes merveilles, nous chantons tes louanges, tu es saint pour toujours et pour l'éternité. Nous chantons tes Alléluia, Tintou piano. Alléluia. Nila naon fanay masina aza matahotra aza manana iay eo izy Il est saint,
Amen, amen, amen. Matsapa ny fanahy masina mitarika antsika ho amin'ny tenin'Andriamanitra ny amin'ny fifadikanana aloha. Teorian'izay vao pretsika ho manaraka ny fitsorovolombelona. Haleluya, vavaka antsika. Andriamanitra tompo tsara indrindra any an-danitra ao. Velom-pisaorana anao izay mankalaza anao ny amin'ny fanatrehanao teto tamin'ny tapany voalohany iny Jesosy. Tsapanay tokoa fanampahery anay ianao tamin'ity androandroany ity. Ary tsapanay fa manatrika anay ianao tsy irery izahay. Saotra anao lehibe indrindra izay tompo mararo. Satria teny aminay indray ianao anambarana izay tsy fantatray. Na izay révélation tianao ambara amin'ny alalan'ny teninao, ampafantaro anay Jesosy. Mitenena ianao, mitenena aminay. Ambarao anay ny sitraponao fanahy masina. Ambarao anay ny sitraponao Jesosy malalo. Misaotra tompo, mankasitraka anao Jesosy. Haleluya, amen. Araisitsika ny tenin'Andriamanitra atao amin'ny Apokalipsy. Apokalipsy toko 7:20 any raisitsika. Apokalipsy 19 andininy voalohany hatramin'ny farany. Hatramin'ny farany aza. Haleluya. Inona ny tiany tompo ambara amintsika indray amin'ity androandroany ity. Ie dia adiniko ny tompo nampahery teo raha misy atsika zany anatin'ny fisalasalana ayay dia mila atsika miala amin'izay satria nitenen'ny fanahy masina teo zay zavatra zay. Dia vakianao ny Jakoba toko voalohany fa manambara an'izay ny amin'ny fisalasalana dia tsy avy amin'Andriamanitra tsy tiany Jesosy. Efa miditra amin'ny fanatrehany dia mila ianao matoky azy 100%. Amen. Hiditra amin'ny ten'Andriamanitra atsika. Saotra ataony any an-danitra noho ny tsarana any Babilôna. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Rehefa afaka izany dia nare ohatra ny feony vahoaka betsaka tany an-danitra ao nanao hoe Aleluya, ny famonjena sy ny voninahitra ary ny hery dia n'Andriamanitra antsika, fa marina sy mahitsy ny fitsarana ataony. Fa ny tsapa ilay vehivavy janga ny tsara, fa ny tsara ilay vehivavy janga lehibe izy, dia ilay nandoto ny tany tamin'ny fijangajangana. Ary namaly azy noho ny rany mpanompony izay nalatsaky ny tanany. Dia niteny fanindroany ireo hoe Aleluya, ary nisetroky ny tanàna dia niakatra mandrakizay. Ary ny olona 420 sy ny zava-manan'aina 4 dia ny ankoka nivavaka tamin'Andriamanitra izay mipetraka eo ambonin'ny seza fiandrianana ka nanao hoe Amen, Aleluya. Ary nisy feo koa nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianana ka nanao hoe miderana Andriamanitra antsika. Miderana Andriamanitra antsika nareo izay matahotra azy na ny kely na ny lehibe. Dia nahareo feo tahaka ny any vahoaka betsaka aho sy tahaka ny firondroan'ny ranobe ary tahaka ny kotrokotroky ny kotrokorana mafy nanao hoe Aleluya, fa ny Tompo Andriamanitsika dia nitsotoa no mpanjaka. Aoka isika hifaly sy ho ravoravo ka hanome voninahitra azy, fa tonga ny fampakaram-bady ny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny. Haleluya.
ary nasaina ny tafy rongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy, ary fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina ataon'Andriamanitra. Halleluja. Ary hoy koa izy tamiko, soraty sambatra izay nantsoina ho amin'ny fanasana fampakara mbadin'ny zanak'ondry. Fa hoy ity tamiko, ireo dia teny marin'Andriamanitra, dia niankoka teo amin'ny tongony aho mba hivavaka aminy. Ary hoy izy tamiko, tandremo, aza manao izao fa mpanomponao namanao ihany iaho, sady namandreo rahalahinao izay mitana ny firazanan'i Jesosy Andriamanitra. Izany no ivavao fa ny filazana an Jesosy no fanahin'ny faminaniana. Amen. Halleluja. Antrany koa aloha, io zany tenin'Andriamanitra no meny tompo atsika ny Apokalipsy 20:10. Ina moa ny tenin'ny tompo eto zany dia ny titra ao ambony dia hoe soratra amin'ny taona eny an-danitra noho ny itsaran'ny Babilôna. Halleluja. Rehefa iarava iapotika ty tany ity, ho tonga ny fitsaran'Andriamanitra. Rehefa anatiny manao zany tsikelikely ny tompo, efa ao anatiny zay faminaniana zay ny tompo, fa marina sy mahitsy ny fitsarana mahatoky azy, fa marina sy mahitsy ny fitsarany ataony famarina. Fa marina sy mahitsy ny fitsarana ataony fa nitsara ilay vehivavy janga lehibe izy dia ilay nandoto ny tany tamin'ny fijangadangana, ary namaly azy noho ny rany mpanompony izay nalatsaka ny tanany. Eto zany dia Andriamanitra no marina sy mahitsy. Izy ilay marina sy mahitsy, ary ny fitsarany ihany koa dia marina. Ny fitsaran'Andriamanitra dia marina. Halleluja. Tsisy miavaka, tsisy afaka mandositra antsika amin'ny fitsaran'Andriamanitra. Amen. Tsisy afaka mandositra antsika amin'ny fitsaran'Andriamanitra, ary io fitsaran'io dia ny olona rehetra ho tsaraina araka ny asa rehetra nataontsika tety ambony tany. Tsarovo izay ry havana fa andalo tsika ho tsaraina tsika. Halleluja. Inona nataonao tety ambony tany, satria Andriamanitra marina. Halleluja. Marina ho Andriamanitra tsika io. Dia ny fiainantsika rehetra dia eo aminy, tsisy miafina eo aminy. Na ny fisainantsika tsisy miafina eo aminy. Halleluja. Amen. Ka marina zay izy mahitsy, dia mila tsika matahotra azy fa ny fitsarany dia tsy fitsarany olombelona. Halleluja. Mila tsika zany mitandrina amin'ny alehantsika, mitandrina amin'ny ataontsika, mitandrina amin'ny fitenitsika, mitandrina amin'izay rehetra, indrindra amin'ny asan'ny tompo ataontsika. Tsy kilalao fa mila matahotra sy miovotra tsika manompo azy andro aman'alina. Halleluja. Hitantsika Satana zao kely sisa, satria kely sisa ny andro enany, be dehibe ny jambainy, be dehibe no jambainy, efa andalana ho any amin'ny fahaverezana. Amen. Tsy ho amin'izay ny tsika. Halleluja. Dia ny fitsarana ataony izy dia marina. Halleluja. Rehefa mitsara ny tompo
dia ny fahamarinana araka ny teny ity no anadinany antsika tsirairay. Izay mahatonga antsika hoe mila antsika mitandrina io teny io izay rehetra andehanantsika, satria araka ny teny ity ihany no hitsarana antsika. Halleluja. Io ihany no manamarina sy mahadiso antsika io tenin'Andriamanitra io. Amen. Ka antsika zany mila antsika mandeha manao ny mahitsy hatrany, ny marina hatrany no ataontsika. Halleluja. Mba tsy hiarany fahatezeran'Andriamanitra. Halleluja. Manaraka ny teny izy hoe manaraka ny teniny fa ny tsara ilay vehivavy nitsanga lehibe izy, ilay nijanganjanga nandoto ilay nandoto ny tany fa ilay nandoto ny tany tamin'ny fijangajangany, mpanompony izay nalatsaky ny tanany. Eto zany ny strategiany Satana, satria tamin'ny andro taloha zany, ny andron'ny lalàna, dia ny devoly, ny ampiasain'ny devoly zany dia sahala miseho vatana mihitsy izy amin'ny alalan'ilay olona foana manko ny idirany. Sahala miseho vatana foana izy zany, izay mahatonga zanak'Israely miady tamin'ny firenena rehetra manodidina azy, satria endriky ny Satana reny no ady natrehan'izy zareo Israely. Halleluja. Fa tsika kosa taty aoriana tsika zany efa nampahalala ny tompo, dia ireo olona tsy fantatsika koa mbola tsy nandray an' Jesosy. Halleluja. Ny olona mbola tsy nandray an' Jesosy zany izy, teneninao ihany izy, anarinao ihany izy, nefa ataony salany eny ihany izy nefa tsy rahiny. Halleluja. Dia ireny olona reny koa zany, le olona hoe tsy miraharaha anatra, tsy miraharaha teny tompo reny, le devoly mihitsy miditra ao anatiny, satria tsika tsy miady tsony, tsy miady hoe anakany tamin'ny zanak'Israely mandeha anady, fa le esprit zany miditra amin'ny alalan'ny olona, dia ireny no ataon'ny devoly fitaovana manodidina antsika. Halleluja. Reny le ady atrehintsika madinidinika, atrehintsika rahintsika, fa raha vao diso pahatsika dia efa niala antsika amin'ny tenin'Andriamanitra, efa very any amin'ny fahaverezana. Dia izy hoe ny tsara ilay vehivavy janga dia ny tsara ilay vehivavy janga lehibe izy, dia ilay nandoto ny tany tamin'ny fijangajangany. Iza ilay vehivavy teneny eto? Ireo anjely niaraka nalavy tamin'ny Satana. Ireo vehivavy dia ilay anjely niaraka nalavy tamin'ny Satana. Dia ary namaly azy noho ny ranony mpanompony izay nalatsaka ny tanany, dia niteny fandroany izy hoe Alleluja. Ary nisetroky ny tananao ary nisetroky ny tanàna dia miakatra mandrakizay. Eto zany fitsarana mihitsy an'ireo ho tonga zany fitsarana, hitsarana ny olona tsirairay hiavina any ambany ranomasina n'aiza hiakatra amin'izay fotoana izay. Ka eto zany nahare feo izy avy teo amin'ny kotrokotrokorana. Halleluja. Nahare feo izy dia ary nisetroky ny tanàna niakatra
Setroky ny tanàna de niakatra mandrakizay. Iny le vavaka ataontsika kristiana, reny le setroka miakatra any an-danitra. Ary le olona 420 samy ankoka ny vavaka tamin'ny Andriamanitra. Samy ny vavaka tamin'Andriamanitra zany de reny miakatra ho any an-danitra. Fa ny tombo kosa nefa ny tsara hitsara n'ilay vehivavy janga, ilay vehivavy janga la zavakitao de le ange déchu. Ho avy ny fotoana hitsarany, amaliny ny asany tsirairay avy, tsisy ankanavaka. Dia eto moa zany ny anjely sy ny devoma fa tsisy tsony fitsarana azy fa ny misy an'zareo de fa any amin'ny elo. Fa ohariny ihany koa zany ho an'izay rehetra mbola ao anaty fijangajangana, ho an'izay rehetra mbola milalao fahotana, de ao anatin'ny fitsarana ho tsaran'Andriamanitra, indrindra ny fahotana fijangajangana tena tsy akasitrahan'ny tompo. Halleluja, tsy akasitrahan'ny tompo. Amen. Halleluja. Ny manaraka ary ny olona 420 sy ny zava-manan'aina 4 dia nankoka ny vavaka tamin'Andriamanitra izay mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra ray. Halleluja. Ary ny olona 420 sy ny zava-manan'aina 4 dia nankoka ny vavaka tamin'Andriamanitra izay nipetraka eo amin'ny fiandrianana ka nanao hoe amen, halleluja. Ary nisy feo koa nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianana ka nanao hoe mideran'Andriamanitra antsika ianareo, mideran'Andriamanitra antsika ianareo mpanompony rehetra, de ianareo rehetra ambony, dia ianareo mpanompony Andriamanitsika, nareo izay de ianareo izay matotra, izay matahotra azy na ny kely na ny lehibe. Halleluja. Dia nefa itsika zany izay matahotra azy, izay manana azy de miankoka eo anatreny manome voninahitra azy amin'izay rehetra ataontsika. Halleluja. Fa ny olona tsy mahalala azy kosa manao izay tiany atao de reny le miandry fitsarana ho avy amin'ny vanandro farany. De miliba izy manao izay tiany atao kanefa kosa ho avy ny andro hafatesana, ho avy ny havian'i Jesosy. De zay le hoe hitomany firenena rehetra, hitomany ahita azy. Halleluja. Hitomany ahita azy ary amin'izay fotoana izay izay rehetra tsy nibebaka, izay rehetra ny aina amin'ny fahotana, izay rehetra tsy niaino famariny fa masinana dia hoentiny devoly miaraka aminy ho any amin'ny fahaverezana. Amen. Toizako mitratry kelikely tsika. Verina kely amendiny faharoa zao azo atsika azo ilay nandoto ny tany tamin'ny fijangajangana hitatsika ary namaly azy noho ny ranony mpanompony izay nalatsaky ny tanany. Hitatsika zany ny nandoto ny tany tsy iza fa Lucifera sy ny anjely nalavo taminy. Nandoto ny tany izy ireo satria nijangajanga tamin'ny zanak'olombelona. Halleluja. No arian'Andriamanitra zany izao rehetra izao. No arian'Andriamanitra ny tany sy ny lanitra. Halleluja. No ariany namboariny ny anjely, Lucifera ny mpidera ao an-danitra ao.
izy no mpitarika ny fiderana atao nanany plasina izy azy no voninahitra izy azy, ary be dia be ny anjely no mena fahefana teo ambaniny. Halleluja. Tahaka atsika zao mena asa atsika dia misy olona mivezintsika, misy ohatra président misy ny veziny tahaka an'izay koa zany. Halleluja. Tamin'izany fotoana zany dia efa nikomy Lucifer dia nalavitra ety an-tany izy miaraka amin'ny anjeliny, satria zany izy ireo dia nataon'izy ireo dia ny mandeha manao firaisana amin'ny zazavavy ety ambony tany, izay hitan'izy ireo tsara tarehy, izay hitan'izy ireo mahafatifaty miaraka. Dia mbola io ihany le teo no eo ry havana, io ihany ny mbola hoe fanahy manambady. Hitantsika le hoe ohatra ny anjely, ny démon, ny mpamosavy, raha atsika zany tsy mifanatry atombo dia ireo manafika atsika foana, ireo manambady atsika. Halleluja. Le tamin'ny andro voalohany niverina amin'izao ihany eo. Izay mahatonga tezitra an'Andriamanitra satria efa misy démon, mini démon ary mandehandeha ety ambony tany. Ny tapany olona, ny tapany devoly. Halleluja. Efa be dia be satria amin'ny tsy falahita atsika fijorovam-belona avy any ambany ranomasina izy ireo miakatra ety mitondra ny zavatra ataony manao firaisana. Dia inona le fanahy entiny? Fanahy Lucifer, fanahy Satana. Izay nataoko ny zanak'Israely teo aloha dia niady tamin'ny vatana fasy a fasy amin'ny Malekita, amin'ny Amorita, amin'izao satria ireny tsy manompo an'Andriamanitra. Dia ireny zany maty ny nandresy foana zanak'Israely satria teo n'Andriamanitra niaraka amin'izao. Fa rehefa zany amin'izao vaninandrontsika zao, io le 666 amin'izao vaninandrontsika, marina fa isy ny pisy, fa ny 666 amin'ny vaninandrontsika zao dia le fahotana izay mila tandremantsika mafy. Mbola voalazany Apokalipsy ato ihany daholo zany, izay miankoka amin'ny bibidia, izay manaiky mandray ny marika. Efa manaiky mandray ny marika anao raha ohatra ka miaina amin'ny fahotana, raha ohatra ka misotro toaka, raha ohatra ka mijangajanga, raha ohatra ka mangala badin'olona, raha ohatra ka tia film ianao, film maloto, film vetaveta, efa ao anatiny manaiky ianao ny pisy 666 satria ny diable reo rehetrarehetra reo, azy reo rehetrarehetra reo, na reo internet reo, azy raha atsika variana mikirakira zavatra hafa, efa voarainy kodin'izy ireo ianao. Halleluja. Mitandrema amin'ny akanjo misy kodin'izy ireo, amin'ny sakafo misy kodin'izy ireo, efa 666 ireo. Halleluja. Fa izay tsy nandray na dia hoe tafiditra ka nampiasa ny ran'i Jesosy tsika, izay le ran'i Jesosy, ary miandro atsika ny ran'i Jesosy. Amen. Dia ireo nitandrina, ireo le voalaza amin'ny Apokalipsy 7, nitandrina tsy nandoto ny akanjony, ireo le niakatra. Amen. Halleluja. Hotohizako manko miaraka amin'ny fanazavana omaly dia ten'Andriamanitra rehefa amin'ny farany. Dia tohizako amin'izay dia rehefa avy eo amin'ny farany antsika manaraka amin'ny fijorovam-belona faha-7. Halleluja. Satria mbola hivavaka atsika rehefa avy eo. Dia io le kody, io le 666 marina fa isy marika isy eo amin'ny farany, amin'ny vanandro farany. Fa amin'izao ihany koa efa eo io 666 io. Io rehefa manaraka ny marikany ianao ka tsy mitandrina ny didin'Andriamanitra, tsy voafafa zany io didin'Andriamanitra io. Didy lalàn'Andriamanitra hatramin'izay napetrany io anatin'ity baiboly ity, tsisy afaka manova an'io, tsisy afaka manala an'io. Halleluja. Andriamanitra ny teny an'io dia izy tsy afaka mandany teniny. Izay mila fantatsika. Dia zavatra atao anaty baiboly ity tsy afaka Jesosy andà satria zanako izy dia na manoto izy tiatiako ihany, tsy afaka miala amin'io Andriamanitra. Amen.
satria teniny io. Ka atsika zany zay antony amerenana atsika anaraka ny tenin'Andriamanitra, iverina amin'ny voalohantsika. Mila miverina amin'ny fampianarana voalohantsika. Mifampianara manomboka ny Genesis jusqu'à Apocalypse, tsisy analana, tsisy anampiana. Alléluia. Misy miteny tsy ambany lalàna tsontsika, ny lalàna tsy ny foana. Tsy foana io lalàna io. Ny foanan'Andriamanitra teo amin'ny hazo fijaliana, ny fanatitra omby, ny fanatitra osy, ny fanatitra biby latsa-drà. Zay ny foanan'i Jesosy teo amin'ny hazo fijaliana nandatsahan'ny rano. Amen. Fa ny didy rehetra nomeny, ny didy folo, ny didy nomeny an'i Mosesy de mila tandrematsika. Mila tandrematsika. Halleluja. Ny fijangajangana tamin'izany fotoana zay raha tratra ohatra manambady, ohatra hoe tratra raisiko ohatra tsy mahafoana an'io lalàna io aizatsika azy. Ohatra hoe le mpivady anankiroa, le mpifofo hoe fiancé, de ireo tsy afaka manao firaisana raha tsy vita vady ara-dalàna. Zay tamin'ny Maria sy Josefa. Halleluja. Zay nahatonga ny Maria hoe tsy nahalalala izy teraka an' Jesosy, satria tsy nisy zany tamin'ny andro ny androny tamin'izany androny lalàna, tamin'ny androny jiosy. Io tsy foana zany. Izay raha fa tonga aty amin'ny testamenta vaovao antsika, amin'izao andro iainantsika zao, tsy azo atao ny manambady alohany, tsy azo atao manao firaisana alohan'ny fanambadiana. C'est même lalàna reo. Halleluja. Fa tamin'izany fotoana zao zany hoe vonoana fantany tratra hoe manao an'izany, ohatra tratra misakelika mivady ao amin'ny Levitiky kosa manko izy manambara an'izay. Tratra hoe manao sipa, tratra hoe misakelika mivadin'olona le lehilahy na le vehivavy, toram-bato vonoana ohatra. Fa amin'izao andro iainantsika zao kosa, izay zavatra zay fahotana. Efa mahafaty anao zay, na de hoe tsy toram-bato ianao, fa ny anaranao efa maty ankany amin'ny fiainatsita, satria ianao ao anatin'ny péché. Halleluja. Ka tsy misy voafafa reo lalàna reo. Tsy voafafa. Amen. Fa ny teo ihany no miverina. Halleluja. Ka miverina teo amin'ilay tenin'Andriamanitra hoe nahoana Andriamanitra no nandrava, nanisy safodrano tamin'ny andro Noa, satria ny anjely dia nanomboka nanao firaisana amin'ny olombelona tety ambony tany, voalaza ao anatin'ny Baiboly zany. Tonga koa tamin'ny androny de nanefa safodrano izy, satria efa manomboka fisainan'olona efa niaratsy fa tsy netretran'Andriamanitra intsony. Efa tsy netretran'Andriamanitra intsony ny olona, tsy intsony fandraisana amin'Andriamanitra, tezitran'Andriamanitra, inoa mianakavy inoa valy mianaka no hita marina tao. Ka navotana tao anatin'ny sambo fiara. Halleluja. Niditra taty amin'ny Sodoma sy Gomora, efa taty amin'ny Sodoma sy Gomora ihany koa. Dia ao le fahavetavetana, ao ny lahy nanambady lahy, vavy efa nisy tamin'izany andro io ihany miverina amin'izao. Fahalotona tsy fahalotona ny tranga nisy tao Sodoma sy Gomora. Ka tezitr'Andriamanitra nandoro ny Sodoma sy Gomora, de ny Lota sy ny zanany no avitra tao. Izay marina ahafahan'i Jesosy, satria tsy nanaraka ny fanaon'olona tao izy. Izay ihany koa amin'izao vaninandro iainantsika zao, izay tsy manaraka an'izay rehetra tenenin' Jesosy, satria mamerina ny tompo, mampalala ny olona ny tompo, Jesosy Kristy tompo amin'izao fotoana zao, iverina aminy, iverina alala ny marina, ka tsy lalao fahotana. Amen. Satria izany mahatezitra n'Andriamanitra, mahatezitra n'Andriamanitra ny fahotana. Halleluja. Satria efa hita le zavatra teo aloha, ny devoly efa manambady ny olona, misy manao pacte amin'ny devoly zany ene, manao pacte amin'ny devoly zany efa vadin'ny devoly. Misy hitantsika témoignage be dia be hoe ny vadin'ny Lucifer, misy mandeha any ranomasina mandeha manambady sirène, manambady zao, efa miopapana. Zay mila tsarovatsika zao vanandro iainantsika zao ny fahotan'olombelona, efa mihoatra ny fahalalàn'olombelona. Ka tsy mahatana nizaniza tsony, tsy voatana nizantsony Andriamanitra,
Tsy voatanan'izaniza tsony Jesosy fa handrava ny tany. Ary tsy maintsy horava satria potika, satria miaratsy le olombelona. Halleluja. Fa izay vao avaka ao anatin'ny zavatra hita maso rehetra miaratsy zao, izay tandrina am'le fahamarinetsy fampiasana, reo no avotan Jesosy tahaka tamin'ny Lota, tahaka tamin'ny Noa. Reo no akariny ho any an-danitra. Amen. Fa izay tsy mahatandrina, fa izay mbola ao anatin'ny kilalao fotsiny, fombafomba fotsiny, de hiaraka ringan'Andriamanitra, rehefa mandringan'Andriamanitra tsy nisangisangy. Halleluja. Ka tsy foana ny lalàna, tsy foana. Halleluja. Ohatra hoe tsy azo atao ny mangalatra. Nangalatra ny zanak'Israely taloha tamin'ny andro nisy nangalatra ka tezitra Andriamanitra de nikapoka ny Israely tamin'izay de resy angamba sana ninona izy iny de na nifona ny Josua izy iny. De tahaka am'izay koa am'izao tsy azo atao ny mangalatra. De tsy azontsika atao hoe mameno tena antsika ao anatin'izay. Tsy azo atao mijangajanga, tsy azo atao misotro toaka. Halleluja. Ny teo ihany no ny lalàna tsisy foana, tsy foana io lalàna io. Tsy azo atao manambady ny ohatra hoe ny vadin'ny rainao mbola ovadinao, tsy azo atao zany. E normal am'izao androtsika zao tsy azo atao koa. Tsy azo atao manambady ny hoe lehilahy samy lehilahy, vavy samy vavy. Voalaza am'levy tokoa nefa tsika mbola tsy tany tamin'izany fotoana zany, nefa efa voalaza tany. Midika zay fa io lalàna io tsy foana. Amen. Fa Jesosy teo mihazo fijaliana de le amin'ny rana nandatsaka raha isaky manotra ny zanak'Israely mamono ondry, mamono oso, efa fahazarana. De hoy izy Andriamanitra, aleoko mihitsy za midina. Halleluja. Satria efa fombafomba misy fahotana kely de fa mamono osy, mamono zanak'ondry, mamono osy, mamono omby. De farany Andriamanitra nanapa-kevitra andefa ny zanany, andefa ny Jesosy nidina nanetry tena. Izy mpanjaka, izy Andriamanitra, izy lehibe, nanaiky nidina tetỳ ambony tany. Nanaiky nietry nidina tao amin'ny Maria, nipetraka tao Maria tonga zazakely. Halleluja. Nisafidy nipetraka tany tranomby, trano kely. Tany safidiny hipetrahany, hiteraka any izy no niteraka. Halleluja. Tsy tao anatin'ny trano liksa, satria fanetretena lehibe ny dinan'i Jesosy tetỳ ambony tany. Tsy takatry ny saintsika. Tsy takatry ny saintsika zavatra efa tena fanetretena lehibe. Tsy mitovy amin'ny fanetrentsika. Tsika tsy mahay manetry tena mihoatra an'Andriamanitra. Halleluja. Fa izy tena nanaiky ny hofaty. Halleluja. Nanaiky izy ombonao mihazo fijaliana noho ny amiko sy am'izao. Zay zavatra zay tsy nifantatry ny Satana, Lucifera. Halleluja. Zay zavatra zay tsy fantany. Fa izy de nibitaka hoe bitaka foana izy satria zany mbola nana plasiny tao an-danitra ao ma hoe lehibe ny kerobima azy mpidera tao. De satria manko ny anjely miditra miakatra, midina miakatra avy any an-danitra, midina miakatra. Halleluja. De izy koa zany, izy midina miakatra satria izy anjely koa. De zareo midina miakatra io sady manao firaisana amin'ny zanak'olombelona ety ambony tany. De ny lalàna napetraka Andriamanitra tsy misy ahoana moa le fanazavana iny hoe raha tsisy raha latsaka tsisy fanavotana, tsisy famonjena. De efa zatra an'iny zany reo mandeha miakatra midina miaraka amin'ny anjeliny, miaraka amin'ny olombelona namboarin'Andriamanitra. De avy eo manao fanatitra izy ireo rehefa vita iny, ataony fanatitra satria iny zany hoe na vao misy ny raha latsaka de mamela heloko Andriamanitra de miakatra indray mandeha. De fa atao fahazarana le izy. Mitandrema antsika tsy anao fahazarana fotsiny amin'ny fanatrehantsika amin'ny Tompo. Tsy anao fahazarana amin'ny fanarahantsika an' Jesosy. Halleluja. Dia rehefa hitan'Andriamanitra
de tsy tan'Andriamanitra ny atao izy tsy afaka mandà satria voalazan'ny teniny hoe tsy maintsy misy raha latsaka vao misy famelan-keloka. De misy raha latsaka tsy maintsy mamela heloka Andriamanitra satria teniny io. Amen. Rehefa hitan'ny tompo fahazarana efa fombafomba le izy ary nandoto ny tany Losifera. Nandoto ny tany sy ny lanitra izy. Nandoto ny tany sy ny lanitra. Ny loto nefa tsy tafiditra any an-danitra. Zay na tonga ny Apokalipsy 2:20 zany noho ny ao avy eo mantsika rehefa avy eo. De rehefa avy eo nidina Jesosy nandatsaka ny rano tetỳ ambony tany. Nanaiko no mbola teo mahazo fijaliana izy. Satana tsy nahalala an'izany hoe ay hoe eritreretiny hoe rehefa maty izy de efa tsy hita intsony tsy henontsony momba azy. Halleluja. Eo tsy ny fantatry ny Losifera. Marina izy nanana ny men'Andriamanitra fahefana izy. Misy pouvoir ny men'Andriamanitra azy, misy puissance ny men Jesosy azy. Fa nisy zavatra tsy hainy Andriamanitra azy. Halleluja. Eo zany tsy fantany hoe mbola nieritreritra ihany hoe le raha latsaka foana no araka ny lalàna ihany no tanteraka. Tsy hoe mazava amintsika le izy. Nieritreritra zany hoe le mbola biby ihany no atao fanatitra de izay vao misy ny famelan-keloka. Tsy azo ny antsaina hoe Jesosy tao mahazo fijaliana hisoran'le biby atao fanatitra. Amen. Niakatra amin'ny voninahitra Andriamanitra Jesosy. Halleluja. Niakatra amin'ny voninahitra, niakatra any an-danitra Jesosy. Tonga izy vao manao ny fanaony ihany mandoto ny lanitra nefa tsy azo idirana maloto. Ka noho izay zany anadiovan'i Jesosy ny lanitra mba tsisy loto tafidrany de tsy maintsy izy mihitsy no nidina. Halleluja. Satria nivadika amin'ny Losifera. Izy takaiky n'Andriamanitra izy. Ny olona akaiky ihany nge nivadika. Amen. Tonga amin'izay izy andeha hiditra any an-danitra. Ny anjely Mikaela sy ny anjelina amin'izay tonga niady. Zay le Apokalipsy 2:20. Apokalipsy 2:20 hiakatra ho any an-danitra amin'izay izy dia nazera tetỳ ambony tany. Nazera tsy naharesy izy noho ny amin'ny rany zanak'ondry. Zay le voalaza amin'ny Apokalipsy 2:20. Tsy naharesy izy noho ny amin'ny rano Jesosy satria mbola nieritreritra izy zany hoe le rano-biby ihany. Tsy tao anatin'ny sainy hoe Jesosy tao mahazo fijaliana hoe izy ilay amita. Halleluja. Namita an'ilay fanavotana an'ilay anafoana an'ilay lalàna biby atao fanatitra. Halleluja. Ka mbola nieritreritra zay ihany Losifera sy ny anjeliny lasa hiakatra indray. Tonga de nisakana ny anjely Mikaela niady raikitra amin'izay niady tao an-danitra tao. Zay nandavoana ny Satana tsy nandenaka any an-danitra tsony. Tsy tafiditra antsony izy. Halleluja. De mbola nisisika ihany raikitra amin'izay niady samy anjely de nilavo izy nalavo etỳ tany niaraka amin'le anjely Desi nalavo niaraka aminy misy 144,000 angamba izay safiry ny anjely niaraka aminy. Halleluja. Lavo izy de tezitra noho ny amin'ny filazana Jesosy sy ny rahan'i Jesosy. De rehefa lavo tetỳ ambony tany izy aiza ny andehanany nandeha amin'izay izy nanenjika ny fiangonana de izy manenjika antsika ankehitriny. Ataony tomoe amin'izay ny fiangonana nalavo amin'izy de nakatoerana izy mipetraka etỳ ambony tany ny sasany any ambany ranomasina. Ny sasany any an-dranomasina, ny sasany etỳ ambony tany, ny sasany eo amin'ny abakabaka. Fa tsy abakabaka tsy tafiditra any amin'ny 3e ciel tsony izy fa eo amin'ny eo ampovoany. Amen. Izay zany nandavoana anazy avy any an-danitra. Izay nandavoana azy. Halleluja. Oh, ila misy zavatra miafina be ny amin'ny rano Jesosy. Zay tsy fantan'ny Satana, tsy fantan'ny Losifera. Izay nandavoana anazy tsy tafiditra antsony. Halleluja. Fa izy teo zany nivezivezy niakatra sy niditra teo foana. Satria mbola teo hoe raha tsisy raha latsaka, raha tsisy
Raha tsisy fananitra zany raha latsaka de tsisy famelan-keloka, de mandatsaka raha de mamela heloka Andriamanitra de lasa ndray. Manao fahotana miaraka amin'ny zanak'olombelona ty de lasa ndray. Ty nataon'Andriamanitra naringany ny nandefa izy fandringanana tamin'ny andro Noa. De tsy afapo amizay Satana izy amizay ny mbola zavatra nataony teo aloha ihany mbola ataony hoe bebe kokoa zany amizao, teknolojia bebe kokoa nampiasainy amizao. Amen. Intelligent plus que nampiasainy amizao zany nohony tamin'ny andro Noa, tamin'ny andro Sodoma sy Gomora. Amizao zay tena hanapotika ny zanak'olombelona hoe hanapotika ny olona rehetra ho any amin'ny fahaverezana. Amen. Fa zao hoe tsika mijoroa aza manaiky anaraka azy. Alléluia. Amen. Andiny fahadimy. Ary nisy feo koa nivoaka avy teo amin'ny seza fiandrianana nanao hoe mideran'Andriamanitra antsika ianareo mpanompony rehetra dia ianareo izay matahotra azy na ny kely na lehibe. Itsika matahotra azy no afaka midera an Jesosy. Itsika izay matahotra an Jesosy no afaka midera azy, no omeny voninahitra. Izay manome voninahitra aho izy nomeko voninahitra ahy. Halleluja. Fa raha ianao manala baraka an Jesosy dia alainy baraka ihany koa. Koka tsika zany andeha mifatahorana azy amin'ny tahotra sy ny ovitra. Dia niteny ihany koa izy hoe, nitenin'Andriamanitra hoe dia nare feo tahaka ny any vahoaka betsaka aho sy tahaka ny firondron'ny ranobe ary tahaka ny fikotrikotriky ny kotrokorana mafy nanao hoe Alléluia. Alléluia. Fa ny Tompo Andriamanitsika dia tsy toa no mpanjaka. Aoka isika hifaly sy hiravoravo ka nome voninahitra azy fa tonga ny fampakaram-bady ny zanak'ondry fa efa niomana ny vadiny. Alléluia. Itsika lay asainy miomana hiara hiakatra aminy fampakaram-bady ny zanak'ondry. Alléluia. Nahoana ny zanak'ondry satria itsika nanadio ny akanjotsika amin'ny rany zanak'ondry. Alléluia. De izy lay zanak'ondry apakatra atsika satria voadiontsika amin'ny rany. Alléluia. Zay no hiakatra hiaraka amin'ny Jesosy. Ahitany voninahitra, hiara hisakafo amintsika, hiaraka handia hiaraka amin'ny Jesosy tsika. Alléluia. Ary nasaina ny tafirongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy. Fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina ataon'ny olona masina. Alléluia. Fa izany asa marina izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina ataon'ny olona masina. Rehefa tsika manao ny marina, tsika le olo masina, manao ny marina tsika, reny asa ataontsika reny zany ataontsika amin'ny fahamarinana, de miakanjo ny fotsy lava madinika tsika, fotsy rongono izy. Zany hoe rongony fotsy madinika. Zany hoe le afotsiny le asa ataonao zany hita eny le asa ataonao amin'ny akanjonao. Ny anjely rehefa tsika miasa ho azy de mitombo ny krona tsika, mitombo asina krona ny robe tsika satria raha hiakatra tsika de tonga princesse zay le vady apakarina, zay le vehivavy apakarina. Alléluia. Alléluia. Amen. Ary koa izy tamiko soraty sambatra zay nantsoina ho amin'ny fanasana fampakaram-badiny zanak'ondry. Nahoana izy ndreo fampakaran'i Jesosy? Fizia fampakaram-badiny zanak'ondry. Satria zay na omaly no vinatsika antena lay zanak'ondry ny rahan'i Jesosy miasa amin'ny vanandro farany. Miasa ny rahan'i Jesosy. Important ny rahan'i Jesosy. Alléluia. Izany hoe zay namotsy ny akanjony, ny aina tamin'ny rahan'i Jesosy, ny sotro, ny dioviny, isanandro mapiatra ny rahan'i Jesosy. Izay le nidioviny amin'ny rany zanak'ondry, izay le zanak'ondry apakatra ny dioviny.
Halleluja. Izay nanaiky ny Diovy no hiakatra. Amen. Ireo dia teny marin'Andriamanitra. Halleluja. Dia niankoka teo amin'ny tongony aho mba hivavaka aminy. Ary hoy izy tamiko tandremo, aza manao izao fa mpanompo namanao ihany aho, sady naman'ireo rahalahinao izay mitana ny filazana an Jesosy. Andriamanitra ihany no ivavao, fa ny filazana an Jesosy no fanahy ny faminaniana. Amen. Andriamanitra ihany no andali jaona saika andohalika amin'ilay anjely. Saloh'olona izy io saika nandohalika eo izy. Fa izy tandremo, tsika tsy mahazo mivavaka amin'izaniza. Tsy mahazo mivavaka amin'izaniza tsika. Raha ianao anatin'ny mihaino vidéo zao ianao naorina na après mihaino zao raha ianao ao anatiny mandohalika amin'ny Masy Maria, mibeba tsika. Mibeba fa Masy Maria reny Jesosy izy, fa tsy natao ivavana, tsy natao andohaliana. Maria tsy natao ivavana. Amen. Miala am'zany tsika. Ny katolika mivavaka amin'ny Masy Maria, tsy ivavana io. Jesosy rery ihany ivavahantsika. Nahoana tsika mamitaka ny tenatsika. Halleluja. Tsy natao mihitsy hoe ho topoitsika ny reny Jesosy. Reny ny taiza azy, fa Andriamanitra irery ihany no topoinao. Andriamanitra irery ihany no ivavahanao. Halleluja. Hitatsika aka ohatra zao Michael Jackson, raha maty izy any amin'ny elo. Any amin'ny elo Michael Jackson. Any izy mijaly, mikikika. Ampandiziny devoly, ampanaoviny danse rehetra nataony tety ambony tany. Vao tsy mandihy dia karavasina amin'ny afo sansisa. Halleluja. Dia ny olona nefa mbola misy ny sasany mbola mihaino an'ireny hira reny. Hiran'izay dia mbola mihaino dia mitomany dia migogotoa mahatsiaro Michael Jackson zay tena. Efa maty iny tsy miteny intsony. Maty tsy hainao aiza ianao mbola mitomany azy. Halleluja. Dia arakaraky ny olona ety ambony tany mitomany, mihaino an'ireny hira reny, dia vao maika ny devoly mampijaly azy any amin'ny elo. Riavana. Mila tsika zany hoe mahalala fa ny olona moa zany jamba. Ringana hoy Jesosy, ny oloko noho ny tsy fahalalany. Ringana tsika noho ny tsy fahalalantsika. Halleluja. Mira zao tontolo zao tsika. Mira reny olona efa maty reny. Fa vao may ampijaliana izy roa any amin'ny elo. Arakaraka ny olona mbola mahatsiaro ny any le mpihira zao iny. Tena mahasasaina fa zao. Sisy ifandraisanao maty tsony. Avelao iny fa momba ny maty. Tsisy idiranao tsy fantatrao na aiza misy azy. Dia anao anefa ao anatin'izay ho adinina aminao. Ho adinina aminao io zavatra ataonao. Tsarova fa adinina antsika na amin'ny zavatra kely ary. Nataontsika tety ambony tany. Raha mieritreritra fitsaran'Andriamanitra eo, mitomany mangovitra nahoana androana ny fitsaran'Andriamanitra tsika. Anahoana tsika fandroana ny fitsaran'Andriamanitra? Satria adinina tsirairay tsika. Nomboka nalalantsika ny tsara sy ny ratsy. Ratsy ny beba tsika zany. Lainga miteny hoe fahotana efatra amin'izay tsy manina tsony, fa tamin'ny 20 taona any tsy manina fa rehefa maty aho hibebaka. Tsy misy an'izany. Ny fahotana rehetra ny ainantsika tamin'izay mila manao dingana hibebana. Mila dingana. Halleluja. Fa tsy eo maty eo anao voatsiaro hotsaronao amin'ilay zavatra rehetra taloha ny soratan'ny devoly efa any amin'ny fiainatsika. Tsy afaka hibebaka an'ireny tsony ianao. Fa ianao mbola velona no afaka mibebaka.
Hainao mbola velany afaka manontany ny tompo, inona fahotako tamin'izany Jesosy, ampatsiahivo ahy mitady an'i Jesosy andro manalina aho, mibebaka mitady an'i Jesosy. Jesosy afao aho, Jesosy afahitan'i Jesosy fitadiavanao azy. Netaetanao te hiova, te handeha araka ny sitrapony, te ho dioviny ianao. Izay le dingana etapy amin'ny fadikana, etapy amin'ny vavaka. Anafany Jesosy ianao, io tsy mila ny pastera, ry havana tsisy andeha araka ny pastera tsika ho any an-danitra. Samy adinina tsirairay, na ny reny Jesosy adinina amin'ny nataony, na ny reny Jesosy satria ny rehetrarehetra andalo fitsarana miandry farany. Halleluja. Na iza amin'ny Jesosy tsy misy le hoe mpitsara marina izy, mpitsara marina sy mahitsy, tsisy mivilambilana. Tsika olombelona mivilambilana, raiko iny reniko takonana. Fa Andriamanitra marina sy mahitsy, tsisy ray reny zanaka, ny fahotany zanaka tsisy ankinany ray, ny fahotany ray tsisy ankinany zanaka, fa samy andeha tsirairay amin'izay nataony, samy indray ny valinasany. Halleluja. Ringana ny oloko izy Jesosy noho ny amin'ny tsy fahalalany. Ringana. Mari tsy vavana, sary vongana tsy vavana. Lasa miady ny zavatra rehetra ty ambony tany io, ny zavatra henantsika io any amin'ny tontolony ara-panahy. Mivavaka tsika ny Maria ty mivavaka Maria. Any lasa mandray ny vokany Maria mety hoe miandry to hoe ahoana ianao ny vavahany olona any ambony tany. Nahoana ianao no andolo olona indray ny ambony tany. Misy fanontaniana ngeza be zany, discussion be na any an-danitra. Amin'ny andro farany ivoahany zany rehetrarehetra zany. Zany daholo ny afetsena ataon'ny diabla amandrehan'ny olona ho any amin'ny elo. Halleluja. Ka mialay ianao, raha ianao ilay mandohalika amin'ny Masy Maria, raha ianao mivavaka amin'ny Masy Maria, ianao manompo ny sampy, manompo nina sapele ampiasainao ivavana, noentinao tarazonao eny amin'ny vozonao, tsy mahavonjy ianao reny. Jesosy rery ihany mahavonjy ianao. Halleluja. Tsisy afaka anao Andriamanikafa tsika afa-tsy Andriamanitra rery ihany. Amen. Tsisy afaka izy andositra ny fitsaran'Andriamanitra. Tsisy afaka andositra ny fitsaran'Andriamanitra zasy. Na any anaty ranomasina izy ampamoana, ny avy any anaty ranomasina ivoaka. Misy ny avy any anaty ranomasina ivoaka, misy avy any am-pasana ivoaka androana ny fitsarana. Inona no ataonao mandroana ny fitsarana? Hiatoraka amin'izy ianao, hiantso an'izy ianao, hiteny amin'izy ianao. Satria pastera no zao, satria pastera zao, satria madame pastera zao, satria zao henoko tamin'izao. Ianao manontany an'i Jesosy, ianao mivavaha, mitadiava an'i Jesosy. Halleluja. Tsy zany hoe fahotany efa ela dia efa vita iny, no. Antanio fanahy masina, mangala dingana ianao, mitadiava fotoana hoe dingana zao ibebako, ty zany ibebako eto, ty zany asain'ny tompo, apatsy ny fanahy masina io. Teneny fanahy masina io. Zana antsika miteny fanahy masina. Dia ianao mandraisa décision amin'izay fotoana izay ibebaka. Halleluja. Dia ny faraika amin'ny folo avy-janoko hatramin'ny faina amin'ny folo satria tsika hivavaka. Ny amin'ilay nitaingina soavaly fotsy sy ny miaramilany izay naharesy ny bibidia sy ny mpaminany sandoka. Ary nahita ny lanitra voasokatra aho ka indro nisy soavaly fotsy, ary izay nitaingina azy dia atao hoe mahatoky sy marina, ary amin'ny fahamarinana no hitsarany sy adiany. Zay le fahamarinana voalazantsika teo. Amin'ny fahamarinana no hiadiany. Amin'ny fahamarinana no hiadiany sy hitsarany. Tsy miady fotsiny ny tompo.
tsy andeha fotsiny andringana an'ity tany ity raha tsisy efa tafahoatra ny fahotan'olombelona. Halleluja. Dia nisokatra ny lanitra iny Jesosy zany nitaingina ny soavaly fotsy. Halleluja. De ilay mahatoky sy mana ary ny masony de ilay lafy tamin'ny lohany nisy diadema maro ary izy manana anarana voasoratra zay tsy misy mahalala akory afa-tsy ny tenany ihany. Halleluja. Ny masony toy le lafo, ny masony tahaka ny afo. Trereto fotsiny zany afo zany. Ary miakanjoakanjo voafafy ra izy ary ny anarany atao hoe ny tenin'Andriamanitra. Halleluja. Zay le lazaitsika teo. Tenin Jesosy ty Baiboly ity. Ary ihany koa ny rany anambarany fa izy ilay nihosidra ho fanavotana atsika. Halleluja. Ny videna ny ra tao anatiny ho fanatitra velona ho atsika. Amen. Ho fanatitra solon'ny biby. Halleluja. Fa tsisy tsony fanatitra biby ankehitriny. Ao tsika mbola manompo sampy nefa kristiana, mbola mandatsa-dra amin'ny alalany hoe misy faty ary, misy omby vonone, iny omby vonone ra latsaka. Halleluja. Nefa tsika mandeha mamadika tsika famadihana tseken'Andriamanitra. Olona efa maty any tsy azonao vadibadika tsony, mbola efa hoaziny, mbola efa vavany, mbola atao iny. Ao koa mba ny maty tsy afaka andevina ny maty tsony, fa vita iny fa tsy azonao atao ninina tsony. Halleluja. Dia Jesosy ilay tenin'Andriamanitra ary ny akanjo izy de voafafy ra, manambara zany fa izy mihitsy ilay Jesosy nombona teo amin'ny hazofijaliana. Amen. Ary nisy diadema maro izy teo amin'ny lohany. Halleluja. 7:40 ary ny antokony miaramila any an-danitra dia nanaraka azy samy nitaingina soavaly fotsy sy ny akanjo rongoniny madinika sady fotsy sy ny akanjo rongoniny madinika sady fotsy no madio ary misy sabatra maranitra mivoaka avy amin'ny vavany. Halleluja. Avy amin'ny vavany eo misy sabatra manindrona, sabatra maranitra. Amen. Ary misy sabatra maranitra mivoaka avy amin'ny vavany mba amelezany ny firenena. Halleluja. Miaraka amin'ny miaramila Jesosy avy any an-danitra, miaraka amin'ny sabatra maranitra mivoaka avy amin'ny vavany mba amelezany firenena. Ary izy anapaka azy amin'ny temby, ary izy no manitsaka ny famihaizany divainy firehetany fahatezeran'Andriamanitra tsy toa. Ary manana anarana voasoratra amin'ny lambany sy ny feny izy nanao hoe mpanjaka ny mpanjaka sy tompo ny tompo. Eo Jesosy avy mampanjaka azy. Halleluja. Eo le liona tonga mampanjaka azy izy. Halleluja. Hitsara tonga firehetany fahatezerana, tonga amin'ny fahatezerany amin'ity tany ity. Andrava izao tontolo izao ty. Hitondra ny sabany izy amin'ny lelany, amin'ny lelany sabatra maranitra. Halleluja. Vao miteny fotsiny dia efa manindrona. Amen. Halleluja. Hitantsika amin'izay hoe important amintsika ny
rano Jesosy. Amen. Satria io no ahafahantsika hiakatra, ny fanadiovantsika ny tenantsika amin'ny rano Jesosy. Halleluja. Fanadiovantsika ny tenantsika. Halleluja. Rehefa tsika manadio ny tenantsika, ny akanjotsika, ny anarantsika, voavavantsika, ny ambokovantsika, amin'izay fotoana izay tsika mahazo roby, mahazo akanjo, sady manao ny asan'ny Tompo amin'ny fahamarinana, mahazo akanjo vaovao tsika, akanjo princesse, miaraka amin'ny couronne, miaraka amin'ny diadema atao amin'ny satroboninahitra amin'ny lohantsika io. Halleluja. Amen. Maniria fantatra ny zavatra any ambony ry havana. Maniria fantatra ny zavatra any ambony. Ofeno reo hery reo, ary ofeno ny herin'ny rano Jesosy. Halleluja. Misy hery ny rano Jesosy. Misy hery. Halleluja. Halleluja. Kaoka tsika tsy hanao kotoatoa ny amin'ny rano zanak'ondry, ilay mpanjaka ny mpanjaka, satria ho avy izy ho tonga mpanjaka amin'ny fotoana io, hikatona ho tapitra ny andron'ny fahasoavana. Dia an'izao mifoaza ianao, mifoaza. Halleluja. Mifoaza azavariana intsony, azavariana intsony, satria kely sisa dia ho avy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Dia amen. Dia hatramin'ny vavaka atsika. Halleluja. Ivavaka atsika zany ifona, dia rehefa mifona tsika mangataka ny fanahy masina, dia rehefa mifona mangataka ny rano Jesosy, mangataka rano Jesosy fa tsika mangataka ny fanahy masina. Jesosy, izay rehetra nataonao, nitadidinao, ifonao amin'ny Jesosy, mangataha famindram-po ianao, satria mbola mamindra fo Jesosy, mbola mamindra fo amintsika izy. Tompo malala, mifona eto anaty anao zay. Mifona Jesosy amin'ny ady sona ililitra. Mifona Jesosy satria manoty izahay. Miovaova izahay Jesosy, mivadibadika izahay. Mifona miadalana vitanay ny amin'ny tsy famindrianay. Mifona Jesosy satria lavitra anao izahay. Mifona Jesosy satria mbola mandeha merin'ny tenanay izahay. Jesosy, mifona ao Dado. Mifona ao Jesosy, mifona Jesosy, mifona eto anaty anao Dado. Mamindrafo amiko,
Mamindra fo amiko Jesosy, ny amin'ny fisainako maloto, ny amin'ny foko maloto, amin'ny ray sy ny tanako, ny alehan'ny tongotro, fonako eto anaty anao ny toetra, feno fialonana, fiatsaram-belatsia-vinavina, mibebako eto anaty anao Jesosy, mibebaka mifony izay, mibebaka mifony izay Dado, mifona ho afa-keloka, mifona ho afa-pahotana, diovy aho Jesosy, diovy aho Jesosy, diovy aho Jesosy, diovy aho Jesosy, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko, mifona Dado, mifona Jesosy, Jesosy malalo, fonako eto anaty anao, ny andalana vitako hatramin'izay, laingalainga vitavitaka, ny tsy fankatoavana ray aman-dreny, ianao malala, ianao ny antony, Jesosy, Jesosy, mamindra fo aminay, mamelany elokay Tompo, mamindra fo aminay fampanota, mamelany elokay fampanota Jesosy, miovaova izay Jesosy, fony izay Dado. Fony izay Jesosy, amin'ny toe-ponay, amin'ny toe-pananay, fony Jesosy, satria olombelo izay ka manota, mifony izay Jesosy, satria mpitsangajanga, miavinavina, pirearea, fona Jesosy, anisany manao zavatra tsy mendrika izay, androany izay marina raha-pitsay manota, mifona Jesosy, mifona eto anaty anao, mifona mibaboka eto anaty anao Jesosy, diova afa-keloka, diova afa-pahotana, diova afaka amin'ny tsy fahamarina rehetra Jesosy, mifona Jesosy, mifona Jesosy, mifona Dado, fona Jesosy, fona Jesosy, mamindra fo aminay, mamindra fo aminay Jesosy, mamelany elokay Jesosy, mamelany elokay, diovy izay Jesosy, diovy izay milotona rehetra, diovy izay Jesosy tsy mendrika, diovy izay Jesosy fambaloto, diovy izay Jesosy ampatsiahivanay ny fahadisoana indrindra fanay masinao, ampatsiahivanay fanay masinao, ibebanay, amindra fo Jesosy, amindra fo izay Jesosy, amindranao fo izay Jesosy, Jesosy, dia Jesosy, dia Jesosy, manaiky anao Jesosy, manaiky an-tsakanao, manaiky toeranao Jesosy, atoloro ny tenanao an Jesosy, atoloro ny tenanao rehefa avy ny fony anao Jesosy, manolotra ny tenako eto anaty anao, manolotra ny tenako eto anaty anao a Jesosy, Jesosy, raiso ny fifonako, raiso ny fanoloran-tenako Jesosy, tia Jesosy, tia fa mibebaka, manomboka izao ndray décision, manomboka izao andehaka ny sitraponao, manomboka izao tiako takatakata, Drafo Jesosy, Jesus malalo, fona Jesosy, fona Jesosy, fona zay Jesosy, fona izay avabotana Jesosy, Jesosy, tia Jesosy, mamindra fo amiko, mamindra fo amiko Jesosy, tsy nalala inina tamin'ny
Aifonako eto anatrehanao ihany. Fona zay Jesosy ameloka rehetra vitanay. Fona zay Jesosy. Jesosy maray. Jehovah izay Jesosy afakelika. Deus é o voltana. Ontra fominay Jesosy. Jehovah izay Jesosy. Amasino Jesosy. Undrafo Jesus. Undrafo Jesus. Jesus. Afausa Jesus. Afausa Jesus. Afausa Jesus. Afausa Jesus. Mahita Z. Mahita anarana manomboka amin'ny Z. Tsy haiko Z. Namana Jesus. Sanany hoe miantso zaza leze. Mahita tsy haiko na anaran'olona tiany Jesosy tenena amin'io. De mahita zaza za misy zazakely, misy sanany milahatra le zaza. Zazakely, zavaroa, zavatelo. Tsy haiko inona ny teny tompo ho tenenina amin'io. Manontanian'ny tompo ianao raha manandrify ianao zay. Manontanian'ny tompo ianao raha misy manandrify ianao. Halleluja. Na raha misy anankitelo ianao ao anatin'ny ankonanao. Tsy haiko na anarana koa tenena amin'izay io tsy fantatro. Fa misy antony manao tompo manoro an'le izy. Halleluja. Na nisy antony tany amin'ny fahazazanao ohatra. Tiany tompo hibebahanao. Halleluja.
Saotra fanahy masina, saotra Jesosy, iny foana Jesosy ny fava, iny foana Jesosy, Jesosy. Jesus, Jesus, mitraha foaminay Jesosy, mitraha foaminay Jesosy, mitraha foaminay Jesosy, foana darana fahazako, foana Jesosy. Jesus, wonderful. Jesus, afao izay mifahotanay. Jesus, afao izay mifahotanay. Jesus, afao izay mifahotanay. Afao izay Jesus mararao. Mitraha fo aminay Jesus. Mitraha fo aminay Jesus. Jesus. Foana zay tompo mitraha fo aminay ny adalanay, tsy fahalalana tany amin'ny fahazazana. Foana Jesus. Cara zay Jesus. Cara Jesus. Tsy saraka aminao Jesus. Trafo Jesus. Jesus. Saotra Jesus mpamindra foana. Mpamira hery. Jesus. Força Jesus. Força Jesus. A força Jesus am'fahotanay. Tapao ny fatotra rehetra Jesus. Tapao ny fatotra rehetra ianao ilay manafaka Jesus.
Amin'izao fotoana zao tsika angataka ny rano Jesosy tsika. Angataka ny rano Jesosy tsika, ny rano Jesosy efa eto anadio atsika, anasa atsika, anadio ny tenantsika manontolo amin'izao fotoana zao. Haleluya. Jesosy sasao amin'ny ranao zay, sasao amin'ny ranao zay Dada. I ranao afaka ny nasanay. Jesosy. Anao Jesosy tsy nalavitra anay foana ny amin'ny ranao Jesosy. Aoka ny ranao foana nadio anay Jesosy. Aoka ny ranao foana Jesosy eo anilanay. Aoka ny ranao foana nakaiky anao nadio anay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay amin'izao fotoana. Diovy amin'ny ranao dio anay Jesosy. I ranao manasa anay Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay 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 Jesosy. Ny ranao Jesosy o manadio. Ny ranao Jesosy o manadio. Ny ranao Jesosy o manadio. Jesosy Dada, tsy manana afa-tsy anao zay, tsy manana afa-tsy anao zay. Diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ianao le manambarana ny zava-miafina, ianao le manambarana ny zava-miafina. Ambarana ny zava-miafina. Diovy amin'ny ranao Dada, diovy amin'ny ranao Jesosy. Diovy amin'ny ranao zay Jesosy. Ranao anasa anay, ny ranao anadio anay, anafaka anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinanay. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy. Lay rano zanak'ondry mahita isa 5 aho. Tanana mivelatra dia isa 5. Tsy haiko na fifadikanina tiany tompo tenenina na 5 andro ianao mila mitady an Jesosy. Anatin'ny 5 andro izay mangitahita sokony ranao Jesosy. Ranao Jesosy, ranao Jesosy, ranao Jesosy, manadio anay, manasa
Rano Jesosy manadio anay. Ranao Jesosy manadio anay. Manadio ny lelanay, manadio ny fonay, manadio ny ankonanay, manadio ny vadinay. Rano Jesosy manadio anay, manadio anay, manadio anay ny ranao Jesosy. Mahita aho saran'ireny tadina argily reny, de argily foana reny. Halleluja. Tsy haiko inona tiany Tompo ambara, na mila ibebanao raha ianao mbola ao anatin'izany, raha ianao efa niala amin'izany, ibebao izany, midiranao mitokana, ibebao ny fotoana rehetra nanaovanao an'izany, mila ibebana tsirairay, mila ibebana tsirairay. Izay ny antony nitenenan Jesosy atsika tamin'ny teniny teo, fa mila mibebaka atsika na ny zavatra tany aloha ary. Halleluja. Jesosy diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay, diovy amin'ny ranao zay. Ny rano Jesosy manadio, rano Jesosy manadio, manasa ny rano Jesosy, manasa ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Rano Jesosy, rano Jesosy manadio anay. Rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy ikorina anatinay, mikorina anatinay, mikorina anatinay, mikorina anatinay. Rano Jesosy, rano Jesosy. Saotra Jesosy, saotra Jesosy amin'ny révélation rehetra nomenao tao Jesosy. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy manadio anay amin'izao fotoana izao, manadio anay amin'izao fotoana izao. Ny rano Jesosy, ny rano Jesosy manadio anay, ny rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy manadio, manadio ny lelanay,
manadio ny masonay, manadio ny sofinay, ny rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny masoko, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, manadio ny foko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio anay, manasanay, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio anay, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, manadio anay, manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko, ny rano Jesosy, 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 rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ay, manadio ny lohako hatrany amin'ny faradiko, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy, ny rano Jesosy. Riabaskara baba baba, riabaskara baba baba, rano Jesosy manadio manomboka amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko, rano Jesosy, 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 mikorina manadio ay, manasay, rano Jesosy, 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 mikorina amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, manadio ny lohako, manadio ny lelako, manadio ny masoko, manadio ny sofoko, manadio ny tanako, manadio ny tongotro, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy, rano Jesosy. Oh, alléluia. Oh, dans les combats, Jésus-Christ est son nom. Oh, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus me nettoient. Rano Jesosy me lave, rano Jesosy manasa, ni rano Jesosy manasa, ni rano Jesosy manasa, ni rano Jesosy manasa, manasa miluaka chane paradigo, ran Jesosy, manasa ni multu, manasa lelako, manasa sofko, manasa tanako, manasa tonto, manasa lelako, manasa masko, manasa visainako, ran Jesosy, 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 ran Sanakundi, ran Sanakundi, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy, ran Jesosy. Oh, Jesus. Oh, Seigneur, il n'y a que toi, il n'y a que toi, Jésus, il n'y a que toi. Oh, sa sauce est de sauce ambrano, sa sauce est de sauce ambrano, sa sauce est de sauce ambrano, ni rano de sauce, ni rano de sauce manasane, ni rano de sauce manasane, maraba se carabo, carabos, carabos, ran de sauce manadione. Diwamrano sai de sauce, diwamrano, ni rasara kundi, manafa kamara diwanai, ran de sauce manafa kamara diwanai. Rano Jesosio, rano maye, rano masna, manajiwanai, manajiwanai, manasanai. Hallelujah. Amizao fotoana zao tsika isotro ny rano Jesosy. Misy révélation be dia be nomeny Jesosy teo, tsy haiko raha misy manadriva atsika. Raha tsika matadidy mandray fa misy tsy tadidiko tsony. Hallelujah. Satria esprit mbampitera tsy tadidiko rehefa avy eo. Nisy tanana dimy zao tsaroko. Dia ino koa le teo. Ay dia le misy tahona orgile hitako a. Ohatra ke anao anatin'izay mila mibebaka. Na tany anotany anao fa niala dia mila raisina tsirairay, mila raisina tsirairay zany le fibebahana atao eo. Dia nahita ihany koa
Zaza anankitelo 1 2 3 milahatra. De ina am'izay izy tô tsy tadidiko le sasany. Tsy tadidiko ny voateniko teo fa raha misy manandrify atsika de tsika manontany any Tompo. Halleluja. Ya, le anarana Z. Tsy haiko na misy amin'ny anarantsika. Halleluja. Tsy haiko ny tiany Tompo tenenina na tamin'ny fahazazana na tamin'ny anao l'âge de 1 2 3 na hoe tamin'ny taonanao fahazazanao satria Z zaza de avy mahita le zaza kely ao 1 2 3 karaha tamin'io âge io mety tiany Jesosy bebanao hoe tamin'io taona io bebanao. Halleluja. Na de tsy tadidinao ary tsy fantatsika tamin'ny fahazazana zany hoe inona ny zavatra tsy nakasitrahany. Halleluja. Fa ny anjaranao zany alaivo bebaona tsirairay amin'ny fahazazana hoe Jesosy ao tamin'ny taona tahaka an'izao mifona zay rehetra nataoko tsy fahalalako. Tamin'ny taona fahazao Jesosy amin'izay rehetra tsy fahalalako. Tamin'ny taona fahadimy taonako, fahatelo taonako, fahaefatra taonako, fahadimy taonako, fahaenina taonako, nisy taona nanao an'izany daholo. Halleluja. Merci Saint-Esprit zay zany tiany fanahy masina. De 5 tsy haiko na fifadikanina ny tiany Jesosy hoe 5 hitako tanana mivelatra 5 na fifadikanina na fidiranao mivavaka na tamin'ny taona fahadimy taonanao tsy fantatro fa izy manome révélation de zay manandrify andeha izy. Halleluja. Sotroilan'ny Jesosy tsika amin'izao fotoana izao. Sotroilan'ny Jesosy. Seigneur Jésus, sotrokony ranao. Je bois ton sang, je bois ton sang, je bois ton sang, je bois ton sang, je bois ton sang. Mon âme boit ton sang, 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 mon âme boit ton sang. Je bois les sang, mon âme boit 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 les sang. Je bois les sang, mon âme boit les sang. Sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy. Sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy. Arabaske karababa. Ariabaskara baskera baskera ba. Sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy, sotrokony ran'ny Jesosy. Sotokuran Jesus, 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 Ran Jesus Sotuk, Ran Jesus Sotuk, Ran Jesus Sotuk, Ran Jesus Sotuk, Sotokuran Jesus, Sotokuran Jesus, Sotokuran Jesus, Sotokuran Jesus, Sotokuran Jesus, Iran Jesus, Iran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus, Ran Jesus. Mon âme boit les sang, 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 mon âme boit les sang. Je bois les sang, je bois les sang, je bois les sang, je bois les sang, les sang de Jésus, les sang de Jésus. Oh, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Mais lave le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Je bois le sang, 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 je bois le sang. Mon âme boit le sang, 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 mon âme boit le sang. Je bois le sang, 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 mon âme boit le sang,
Shevaresa, Shevaresa, Irante Sosu Trigo, Sutugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Stugurante Sosi, Stugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Sutugurante Sosi, Stugurante Sosi, Stugurante Sosi, Stugurante Sosi, Stugurante Sosi, Rante Sosu Trigo, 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 Rante Sosu, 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 Rante Sosu Trigo, Sutugurante Sosi, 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 Sutugurante Sosi. Oh hallelujah, Sutugurante Sosi. Sadi tikambula manana fana tenana tikambula vela mana fana tenana ni devuli tina famindra putuni for one infena tita mantakse faiza seno bula mas famindra pumbula faka mbeba kizoro tsa faka mbeba kaitsuni vita ni am faisika isika bula faka mbeba sika bula faka mbeba kununi amranze sos Isro chava katsuni tetra ne Biblia la taka fodi zero kaitsi suni Biblia la taka do fanati oria baskare baba kaitsi fanate nani zero chava kana no nidida tsuni faitika tikolbella namjan Jesus wararatu sana ararauti utiumu de sosi amrane kantika sutuna enrana Jesus sutuna enrana Jesus sutuna enrana Jesus sutuna yes lama pato papa Tugurana tesoso Tugurana Maratirana Kureta tesoso Tugurana tesoso Tugurana tesoso Oh yes baba Carabo Rano tesoso tugo Oh ya bascaraba Carabos Yes, Arias, Carabos, Tugurante sos. Oh Jesus, Rano Jesus, Oh, Carabos. Yes.
Zero kabosh Ranches Rado Jesus, Mara Sare Rado, Mara Jure Rado, Mara Jure Rado, Agato for daily brasso, no Jesus, Farafana Jesus, Farafana Jesus. C'est ça l'intimité avec Jésus. C'est ça. Tukudrado, oh Jésus, tu es seul, papa. Je vais confier à toi, Seigneur. Oh, lave-moi pas de ça, de tout mon âme, de tout mon cœur, de tout mon esprit. Je sens à tes sources, je sens rana à tes sources, je sens rana à tes sources, je sens rana à tes sources. Via basquera, Via basquera. Ria basquera.
Raje sosi, Raje sosi, Raje sosi, Sutuku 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 Raje sosi, Laira Sara Kuji, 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 Bara Jubarasa, Sutuku Raje sosi. Raje sosu tuiko, Raje sosu sutuiko, Raje sosu tuiko, Sutuko Raje sosi, Sutuko Raje sosi, Sutuko Raje sosi, Sutuko Raje sosi, Laira Sara Kuji, Laira Sara Kuji, Laira Sara Kuji, Laira sosi, Laira sosi, Laira sosi, Laira sosi, Laira sosi, Sutuko Raje sosi, Sutuko Raje sosi. C'est moi ton sang, Jésus. C'est moi ton sang, Yahweh. C'est moi ton sang. C'est moi ton sang, Jésus. C'est moi ton sang, Seigneur. C'est moi ton sang. C'est moi ton sang. C'est moi ton sang. Oh, tu souffres pour moi. Tu souffres pour moi. Tu souffres. Oh, Yahweh, c'est comme ça. Tu souffres pour moi. Tu souffres pour moi. C'est moi ton sang. Sukurano de socio. Sukurano. Rano sotogo. Rano sotogo. Rano sotogo. Rano sotogo. Cariabas, carabos, carabos, carabos. Il est vivant, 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 il n'est plus mort, il n'est plus dans les tombeaux, il est vivant. Jésus-Christ vient de Nazareth, il est vivant. Jésus-Christ vient de Nazareth, il est puissant. Tous les sens l'adorent. Il a ressuscité. Il a ressuscité sur les tombeaux ouverts. Oh, les tombeaux ouverts. Jésus-Christ vient de Nazareth ressuscité. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Il est ressuscité. Et si le ciel est ouvert. Oh, diavolo, ti ho fatto la giusta se ti affinitadi di fassare di succa tracina tasna si rifaccio ya savana di succa dai fua sancada Jesus Christi tu fella Jesus Christi tu fella Madak say Jesus, Madia Kata Papa. Mi whoop the Lala say Jesus, you beno.
la victoire. À toi la victoire. À toi la victoire. Tu es ressuscité. Le diable a échoué. Le diable a échoué. Sa tête a écrasé. Oh, merci pour ton sang, Seigneur Jésus. Oh, Riaskaria, Baba. À toi la gloire. À toi la victoire. Oh, kadaba. Reçois, Papa, la gloire. Reçois la gloire. La victoire est là. La victoire est là. Nos ennemis tombent. Nos ennemis tombent. Nos ennemis tombent. Oh, alléluia. Il a ressuscité. Jésus est ressuscité. Jésus. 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 Jésus est ressuscité. Sauve-nous, Papa. Sauve-nous, Papa. Oh, Jésus, sauve-nous. Ne me laisse pas, Papa. Ne me laisse pas. Avec ton sang. Yes, Jésus est ressuscité. Jésus est ressuscité. Il est plus bon. Il est plus bon. Son sang me lave. Son sang me lave. Son sang me lave. Son sang me purifie. À toi la gloire pour ressusciter pour l'éternité. Oh, alléluia. Alléluia. Gloire à toi, Jésus. Gloire à toi, l'agneau. Gloire à toi. Oh, ressuscité, Papa. Jésus. Jésus. Alléluia. Reçois la gloire, Jésus. Reçois la gloire, Papa. Reçois la gloire. Jésus. Acclame-le, Jésus. Terafatana na waseno. Jesus, felna. Mitiafatana na waseno. Felna Jesus tiga. Felna Jesus tiga. Felna Jesus tiga. Alléluia. Arantirantsika fijoroam-bela matakary fanahy-masina tsika satria tsika tsy mahay manonira raha tsy olo fanahy-masina. Alléluia. Nany fijoroam-bela ataontsika eto tsy haitsika raha tsy olo fanahy-masina. Tsy voarahintsika zany raha tsy olo fanahy-masina. Fanahy-masina midina manatrea anay.
Fare Massimo, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina Minonai, Fare Massimo Fenuia Nause, Fare Massimo Mitina Minonai, Fare Massimo Mitina Minonai, Fare Massimo Fenana Tiwana Yanotio, Nana Tiwana, Yam Lutuna Yetra, Fare Massimo Mitina Min. Are Massimo Mitina Mino Softoso, Peruano Zems of Toso, Peruano Zems of Toso, Peruise Fare Basno, Stacatira de Fuarai, Adesava Bobo Febrose, Fare Massimo Mitina, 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 Absofto Soberorai, Absofto Zoiteramnai, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina, Apitenderusai, Apitenderusai, Fare Massimo, Fare Fare Massimo. Fare Massimo Mitina, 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 Fare Massimo Baratia, Fare Massimo Baratia, Fare Massimo Baratia, Fare Massimo Baratia, Fare Massimo, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina, Fare Massimo Mitina. Fare Massimo Mitina, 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 Fare Massimo Mitina. Mitina Fare Massimo, Mitina Fare Massimo, Mitina Fare Massimo, Mitina Fare Massimo, Tira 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 Fare Massimo, Babeluadai, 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 Fare Massimo, Italianai, Fare Massimo a fe, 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 Fare Massimo Vittia, Fare Massimo Vittia, Pilarause, Koda Bakari, Bashe, Karban, Fare Massimo Babero, Fare Massimo Vittia, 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 Vittia Baratiere, Vittia Baratiere, Vittia Baratiere, Vittia Baratiere, Vittia Baratiere, Tira Baratiere, Tira Baratiere, Tira Baratiere, Fare Massimo Vittia, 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 Vittia Vero, Vittia Vero, Vittia Vero, Vittia Vero, Vittia Vero, Vittia Vero, Yaraba Karaba Kariaba Kariaba Scarabas Carabas Carabas Yera Kadaba Kariba Scarabos Carabos Carabo Yesu Yesu Fare Massimo Vittia, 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 Jesus. Fare Massimo Vittia, Fare Massimo Vittia,
Farebaslo bitira, farebaslo bitira, farebaslo bitira, farebaslo bakata kata kata kata, farebaslo bitira, kota bakata kata, farebaslo bitira, farebaslo bitira, farebaslo bitira, farebaslo bitira, farebaslo bitira. Farebaslo bitira, farebaslo bitira, bitira farebaslo, bitira farebaslo. Let the life of your Tira tato, tira farebaslo, tira farebaslo. Tira farebaslo, tira farebaslo, berore, feluce farebaslo, feluce farebaslo, feluce farebaslo, feluce bakatu katu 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 bakatu katu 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 Uja bakatu katu bakatu katu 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 Uja bakatu katu bakatu katu Uja bakatu katu bakatu katu Ayuko ja bakatu katu bakatu katu bakatu bakatu Ayuko di bakatu katu bakatu bakatu Ayuko ja bakatu Hallelujah. Koshka bakati kota, koshka bakati kota, koja bakati bakati. Woya baskara bakati kota, bakati bakati kota bakati. Farebaso bitira, farebaso bitira, farebaso bitira, farebaso bitira. Vaita tedu buita bagaragara la tsara. Hallelujah. Tedu buita tsara. Hallelujah. Farebaso bitira, farebaso bitira, farebaso bitira, farebaso bitira. Farebaslo bitira, bitira berorai, bitira berorai, bitira berorai, bitira berorai, bitira berorai, bitira berorai, bitira farebaslo, peruizai, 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 peruelosai. Oska bakati kukuti kocha bakati kuta bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati. Yukoja bakati bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati. Yukoja bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati kucha. Yukoja bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati kucha. Yukoja bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati kucha bakati. Rachisos para basrare. Hallelujah. Farai maslo, oka, ni ranura na venedanti, amando, ni tangi, disaisani, kai tu bisa tu vedi serita fafro le farai maslo, satira deu teu ero, rav bait, vo bi puit. Satia do bapitubo arai ya do bikulkul arai o farai bastoro fedo I fori sei fedo I fori sei fedo I fori sei farai masto farai masto bakat bakat tira berorai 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 parai baslo parai baslo parai baslo parai baslo Parai baslo mentira, mentira, manatiana.
maslo tira baratiare. Fare maslo tira. Okan ranura no ramando ne. Ranura no mando ne. Oh, fare maslo tira. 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 Ana maslo softoso. Tira fare maslo. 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 Ya roba sheka rababa. Tira fare maslo. Tira fare maslo. Tira fare maslo. Tira menonai. Tira menonai. Tira menonai. Tira menonai. Tira menonai. Tira fare maslo. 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 Mitina fare maslo. Mitina fare maslo. Mitina fare maslo. Mitina menonai. Mitina menonai. Mitina menonai. Tira fare maslo. Fare maslo. Fare maslo. Fare maslo. Fare maslo. Bianzono ise. Bianzono se. Bianzono se fare maslo. Anat kane fito beralana yetu. Fare maslo. Maslo. Mitina fare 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 maslo. Alima tutakote wakashikewa. Fare maslo mitina. Fare maslo mitina. Amenuya na fenuizai. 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 Fenuizai fare maslo. Utapa nesan fitiava na wanesan. Utapa nosan fitiava na wanesan. Fenua nosan fitiava nosan se fare maslo. Fenuizan fitiava nosan se fare maslo. Fenuizan fitiava nosan vele maslo. Fenuizan fitiava nosan fare maslo. Fenuia Jesus fitiava na. Fenuia Jesus fitiava kono. Fenuia fare maslo fitiava kono. Fenuia fare maslo fitiava kono. Eluia fare maslo. Fenui maslo. Fenui. Fenui fare maslo. Fenuia nose. Fenuia nose. Fenuia nose. Usura non deve fare maslo. Usura no irfofo. Irfofo femno. Irfofo femno. Sota fare maslo. Sota fare maslo. Alleluia. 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 Amen. Amen. Alleluia. Teka ho an'i Jesosy tika. Varitantsika izay vavaka zay a. Dia hitra fidro ombela atsika. Dia avy any fahaefatra. Dia aorian'izay manazava ny omaly sy androany. Alleluia. Sotro tompo.
Alléluia. Et ce que je me référais par rapport nous allons dans les livres d'Égypte et nous prenons juste le verset 9. Il est dit ceci. Or l'archange Michel, lorsqu'il contestait avec les diables et lui disputait les corps de Moïse, nous avons porté contre lui un jugement injurieux. Mais il dit que le Seigneur te reprimande, que le Seigneur bénisse sa parole. Merci, on peut s'asseoir. Et quant à moi, je dis bonsoir à tout le monde. C'est vraiment un privilège d'être présent ici ce soir. Vous savez, une chose est certaine. Si vous vendez quelque chose, peu importe la qualité de la chose, vous aurez toujours besoin d'un preneur. S'il n'y a personne qui s'intéresse à vos articles, alors la beauté et la qualité ne servira bien à rien. C'est de même lorsque nous prêchons la parole de Dieu. Les révélations peuvent venir de Dieu. Dieu peut nous révéler des grandes choses. Préparer nos sermons. Mais s'il n'y a pas une dame qui est sauvée, ou quelqu'un qui était rétrogradé, qui rentre dans la communion avec Dieu, alors la beauté de cet enseignement ne sert plus à rien. Cela doit produire quelque chose dans la vie de quelqu'un. Et cette production permettra que nous fassions la route ensemble. Il doit toujours y avoir quelqu'un à accepter ce que vous faites. Mais ce que je veux faire aujourd'hui, ce soir, j'ai été reproché par le Seigneur de ce que je me référais par rapport à l'heure qui m'était impartie. Chaque jour, je me référais toujours à l'heure. Et surtout hier, j'ai commis la plus grande de mes erreurs. Et cette erreur était que j'ai sauté certaines choses parce que le temps qui m'était imparti arrivait à son terme. Or, il m'a dit, le problème n'est pas de parler et regarder l'air. Mais le problème c'est de dire avec le moindre détail ce que moi je t'ai montré. Révèle à mon peuple ce que moi je t'ai enseigné. Encourager quelqu'un ce soir. Dans la vie, si vous faites quelque chose, peu importe le temps, faites-le bien. Faites-le vraiment bien. Et ça ne m'appartient pas. Et tout ce qu'il m'a montré, c'est pour son peuple. Que tout ce que tu feras dans ta vie, tu le feras parfaitement bien. Je déclare au nom de Jésus-Christ. Ton amen là ne m'encourage pas à avancer. Ton amen là ne me pousse pas à continuer à parler. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Voilà l'histoire bien-aimée. Avant d'arriver au parvis, je parlais du premier lieu, c'était le lieu où on disputait les armes.
J'avais dit, ce lieu est appelé le lieu de dispute des corps. Pardon, les corps disputés. Nous sommes arrivés à cet endroit, les corps disputés. Et je voudrais relater cette histoire, comment les choses se passaient là-bas. Comment l'évaluation des gens, je vous expliquais. Mais souvenez-vous, au début, j'ai parlé de notre rencontre avec l'ange Michael. L'ange Gabriel, pardon. L'ange Gabriel était accompagné avec une forte délégation des anges. À ce moment-là, il m'avait dit, lui, il appartient à l'ordre des archanges. Il appartient à l'ordre des archanges. Dans les classements des anges au ciel, il y a un archange, c'est-à-dire un chef des anges, et un troupe des anges sont soumis à son autorité. Alors, il y a des missions que lui-même, Gabriel, doit les faire par rapport à ce que Dieu lui a dit. Et Gabriel m'a dit, il y a aussi des choses à faire que Dieu lui envoie de faire, mais en travers ses adeptes. À travers de ses subalternes. Les choses se passent comme ça là-bas. Donc la mission que Dieu lui avait envoyée envers moi était que lui m'accompagne pour aller visiter le royaume de Dieu, parce qu'il y a certaines conditions à respecter pour arriver là où Dieu règne. Et il m'avait expliqué que la délégation qui lui accompagne, il y a des anges défenseurs qui doivent nous accompagner dans cette mission. Parce que dans cette mission, il y aura des obstacles. Alors, bien aimé, on a cheminé la route avec l'ange Michael. Gabriel, pardon. Chemin faisant, nous sommes arrivés là où je vous avais parlé, où les corps sont disputés, dans le lieu appelé les corps disputés. Premier niveau, je vous ai parlé que j'avais trouvé des bénédictions des hommes abandonnés dans cet endroit. Cet endroit était un endroit éclairé. Un endroit très lumineux. Alors, j'avais pris des bénédictions comme j'avais dit, comme c'était comme dans un dépotoir. Beaucoup de biens étaient abandonnés. Mais après la visite de tous ces biens, l'expérience n'était pas limitée là. Donc hier, je suis allé juste vite en des zones. Mais aujourd'hui, je reviens maintenant pour marteler ce que je n'avais pas dit, marteler ce que j'avais dit et continuer ce que je n'avais pas dit. Et surtout ce que j'avais enlevé. Alors, comme je disais cet endroit, où les corps sont disputés, l'ange Gabriel me disait ceci. Dans cet endroit, il y a des choses que tu peux perdre pour atteindre Dieu. Après avoir passé cet endroit qui était comme des dépotoirs, on continuait la route. Il y avait des bâtiments dans cet endroit, des centaines et des milliers. Et on s'approchait de ces maisons. Quand on s'approchait de ces bâtiments, l'ange Gabriel était en train de m'expliquer. Car lorsque nous sommes arrivés à l'endroit appelé les corps disputés, il avait laissé son char. Il faisait route maintenant à pied. Alors quand je voyais ces gros bâtiments, à des centaines et des milliers, l'ange Gabriel a commencé à m'expliquer. Il m'a dit, tu vois tous ces bâtiments ici, a été construit par
par Dieu etongama ke pa nzambe pour la visite des hommes de la terre. po te bato ya mabele ba Et ya kotala dans ce bâtiment, pe na bakati il y a des choses qui resteront. eza na biloko ekotika Parce que tu viens au monde. outi na mokili Et les choses du monde n'entrent jamais dans le royaume de Dieu. pe biloko ya mokili ekotaka te na bokonzi. Donc tu dois tout abandonner ici. esengeli nyonso osundolawa Tout ce que tu as restera ici. nyonso oza nango ekotikalawa Et nous continuerons la route ensemble. pe biso tokoba nzela na biso. Mais moi, je te soumets à ce groupe d'anges. nga natiki yo epai ya lisanga ya baangelo oyo Et je vis un groupe des anges qui sont venus vers pe moi. namoni lisanga moko ya baange oyo bayaki mpe Et ces anges-là, c'était des anges nettoyeurs. pe wana bazalaki baange oyo bakomisaka bato peto. L'ange Gabriel me disait ceci. mwanzi ayebisaki nga Que boye ces anges nettoyeurs baangelo bakomisaka bato ont bopeto pour rôle de nettoyer cet endroit. misala na bango eza baya babongisa esika oyo Mais ils ont encore une autre mission qu'ils accomplissent. kasi baza lisusu na etinda mosusu oyo basalaka Ils accomplissent une mission dans la vie des hommes. basalaka etinda moko na bomoi ya bato Et cette mission, c'est de nettoyer un homme. mpe etinda yango eza basokola moto malamu. Tu partiras avec eux. De nettoyer cet endroit. misala na bango eza baya babongisa esika oyo Mais ils ont encore une autre mission qu'ils accomplissent. kasi baza lisusu na etinda mosusu oyo basalaka Ils accomplissent une mission dans la vie des hommes. basalaka etinda moko na bomoi ya bato Et cette mission, c'est de nettoyer un homme. mpe etinda yango eza basokola moto malamu. Tu partiras avec eux. okokende na bango Ils te diront tout ce que tu dois faire. bakoyebisa yo nyonso esengeli Et osala ils t'expliqueront chaque chose. mpe bakososolisa yo eloko nyonso Après, tu reviendras vers moi. mpe nsima okozonga epai na Tout ngai. ce que tu as resteront là-bas. nyonso oza nango ekotikala kuna Et nous allons continuer la route. mpe biso tokokoba na nzela na biso Tout ce que tu as reçu au monde. nyonso oyo ozwi na mokili J'ai regardé tout autour de moi. nande kotala nzinganzinga na Je ngai n'avais absolument rien. nazalaki na eloko te Je lui ai dit, je n'ai absolument rien. nayebi te naza na eloko Je te le main vide. maboko eza Je n'ai pas d'argent. mbongo eza Je te n'ai pas un sac. ni kutu moko boye naza nango Je te n'ai absolument rien. naza na eloko Il me dit, dans ton état ici, abi na lolenge na yo tu boye ne peux pas rencontrer Dieu comme ça. okutana na nzambe boye te Il y a des choses que tu dois enlever. eza na biloko esengeli olokola Ces choses-là te réclament. biloko wana ezosenga yo Et ces choses-là te réclament même après ta conversion. ezosenga yo ata na nsima kobongwana na yo Toi, va là-bas. kasi yo kende kuna Avec eux, ils te diront ce que tu dois na faire. bango bakoyebiso oyo Et ce qu'ils t'expliqueront, mpe oyo bakotalisa c'est yo ce que toi tu feras. mpe yango yo kosala Et tu reviendras vers moi kasi okozongaka epa na à ngai l'état où l'homme doit voir Dieu. na lolenge oyo esengeli moto amona Je nzambe dis, je n'ai rien. ayebi se naza na eloko te Et tu as des choses en toi oyo oza na biloko kati na qu'on yo doit enlever. oyo esengeli tolongola Après, na nsima les 8 anges qui étaient venus m'ont pris bamwange oyo bayaki wana bazwi ngai et nous avons cheminé la route ensemble. mpe tobandaki kokende na bango Directement, nous sommes allés dans le premier bâtiment. sikoyo tokendaki na ndako ya liboso Au-dessus de ce bâtiment était écrit na likolo ya ndako wana bakomaki le lieu du débrouillement. esika api balongolaka biloko Nous sommes entrés à l'intérieur. tokotaki na kati À l'intérieur de ce bâtiment, il y avait plusieurs locales. na kati kuna ezalaki susu na mwa bandako ndako na Et komikie je continue à voir. sikoyo Mais les jours où moi j'étais là, kasi mokolo nazalaki wana il y avait aussi un jeune garçon ezalaki mpe na elenge mobali moko venu du Cameroun. autaki na mboka ya Par rapport Cameroun à l'explication de l'ange, kotalisa ndenge mwanza lui aussi était choisi par Dieu ye mpe nzambe aponaki ye pour aller voir le royaume de Dieu. akende mpe komona bokonzi ya nzambe Alors comme coïncidence, on s'est rencontrés là-bas. lokola bande esalamaki tokutani kuna Et lui, je l'ai trouvé au moment où on l'enlevait aussi des choses. ye mpe nakutaki ye na ngongo bazolongola ye mpe biloko Les anges nettoyeurs qui étaient avec moi, mwanza elo bapetolaka bato bazalaki na il m'a ngai dit, tu témoigneras ce qu'on parlera de toi et ce que tu vois chez l'autre. abi ayebisinga okotatola oyo tokoloba na yo na oyo okomona pa moninga Reçois aussi son témoignage zwa mpe litatoli na ye et rapporte cela aux habitants de la terre. mema yango epai ya bayimboka na mabele Parce qu'on s'est retrouvés seulement nous deux dans ce local. kasi wana tozalaki kaka biso mibale Alors que nous étions nous deux, na ntango tozalaki biso mibale on me fit approcher devant le premier ange. bayebisaki ngai napusa na liboso epai Le premier ange me regarda. ange ya liboso atali ngai Il me dit approche. ayebisinga pusana Quand je me suis approché, ntango napusani il a pris 2 cailloux blancs. azwi mabanga mibale ya pembe Il m'introduit dans les cieux.
akotisinga na misu. Il dit, maintenant tu vas bien voir. Abisinga siko komona malamu. Quand il m'introduit ces deux cailloux blancs, Tango akotisinga mabanga mibale wana ya pembe. j'étais debout devant lui. Azaki akotelema liboso. Et il me dit, regarde, la première chose qu'on enlève chez toi. Abitalelo ka liboso bazongoli pa na yo. Il y avait un poste téléviseur. Ezaki na etando ike moko wana. Quand on regardait dans ce poste téléviseur, Tango nazotala na yango. je vis qu'on a écrit film. Ah, namoni bakomi film. Il a appelé maintenant les anges Apengi siko ba mwanje mosusu. qui devaient me dépouiller de tout le film que j'ai regardé. Oyo besengelaki ba na kolongola nga siko ba film nyonso na tala. Ces anges se sont approchés de moi. Siko ba mwanje wana bapusani pene na ngai. Ils avaient quelque chose comme des bassins. Bazaki na eloko moko kwa sanya monene. Et ils prenaient de l'eau à l'intérieur. Bazoso mai na kati. Ils le versaient sur ma tête. Bazoso pa likola moto. J'ai remarqué ma tête était trouée. Siko namona ko ne mutu etoboki. Et ils jetaient l'eau maintenant à l'intérieur de moi. Bazoso kwa mai na kati na ngai. Et prenaient un film sorti dans ma tête. Film aliboso bimi. C'est en réalité un film de Jésus qu'on regardait. Ya bosolo ko ezaki film ya Yesu to. Pas l'ancien film de Jésus que nous connaissons. Ya kalate obiso soyebi film ya Yesu wana. Je vais vous montrer un film là. Pasteur, prends mon téléphone. Ala kisabino film wana. Non, l'autre est là, l'autre est là. L'autre est là. Vous dites Montre. oui, c'est difficile à expliquer, mais. Et ça moi Vous avez projeté? Il va projeter, bon. Non, j'avais donné à mon petit qui est derrière, et lui m'avait promis que, bon, voilà ce qu'on va faire. mais les gens qui sont devant ils ne peuvent pas. J'espère que vous connaissez ce film. Voilà, à qui montrer? Ah, ok. Bon. Que je leur donne mon téléphone? Non, Khadi aussi, vous. Bon, prenez alors. Bon, j'espère que vous connaissez ce film. Venez au service de presse. Regardez lorsqu'on était enfant où on pleurait là, Oh, on projetait dans des riz. Après ce film, il y a encore un autre film de Jésus qui était sorti. Et ce Jésus-là est le plus torturé de tous les Jésus. Ah, ça va. Vous connaissez ce film, hein? Vous connaissez cela? Voilà. C'était maintenant ce film-là de Jésus-là. Ils m'ont dit ceci. Ce film que tu vois est un film maçonnique. Ah, ils ont film ya bato ya science occulte ya formation. Et il me dit encore. Pe ba ebisinga lisusu. Pendant que tu regardais ce film, Tango yo bande ko tala film oyo. D'abord, le but de ce film c'est quoi? Tina nani ya film oyo ezaka nini? Initier inconsciemment tous les téléspectateurs. Kokotisa bato na bozangi boyebi bato nyonso bazotala yango. Tous ceux qui regardent ce film Ba o nyonso batalaka film oyo sont-ils ici? bazotalisa bango misala nango. Mais toi, quand tu regardais cela, Kasi yo tango bande kotala yango. voilà ce qui s'est passé. Tala oyo elekaki. Il fallait que tu passes à la délivrance. Ngaki oleka na bokangola. Il me dit après la délivrance, Bina sima bokangola. ces esprits-là te réclament. Milimo wana ezosenga yo. Parce que toi, tu avais regardé ce film. Oyo talaki film wana. Et ils te combattent dans ton ministère. E bazobundisa wana lotomo na yo. Ils travaillent avec tous les gens qui t'empoisonnent. Bango basalaka na bato nyonso batielaka Tous poison. ceux qui regardent ce film Ba o nyonso batalaka film oyo. sont inconsciemment initiés. Bango bazali bayebi teke bakotisi bango na misala Ces oyo. gens-là assistent dans des organisations maçonniques sans le savoir. Bango bakendaka pe na balisanga ya bato wana ya formation. Et il dit Satan a des adeptes inconscients de milliers et de centaines. Satan aza na bato na ye oyo bango bamiyebi teke bazalaka bato ya Satan. Après ce film,
Na sima na yango ils ont continué. bakobaki. Je vis deuxième film qu'on a enlevé chez moi. Namonaki film mibale balongolaki pa na ngai. C'était un film de Jackie Chan. Vous Vous connaissez le film de Nobel Maître Paille? J'étais tellement amoureux de ce film. Alingaki film wana makasi. Il me dit deuxième film qu'on doit enlever chez toi, c'est ça. Mibale osenge tolongola yango. On a enlevé ce film. Balongoli film wana. Troisième, ce qu'on avait enlevé chez moi. Ya misato balongolaki pa na ngai. Je suis beaucoup RFI. Landaka mingi chaîne wana oyo ya RFI. Il me dit là-bas, c'est les mensonges. Mikunda eza lokuta. Et maintenant, Sikoyo. le pouvoir de l'occultisme. Nguya ya bato misala ya solo. Ton amour de suivre ces informations-là. Bolingono ya kolandaka basango kuna. Voilà les conséquences. Tala tina na yango. Alors comme ces choses te réclament, Lokola biloko nyonso tosenga yo. et nous sommes dans l'endroit où les corps sont disputés, Pe toza na esika oyo banzoto baswanelaka on yango. doit vider les images de ce film. Esengeli tolongola bililingi Il dit nyonso. tout ce que vous regardez sont les nourritures de l'âme. Albi nyonso botalaka eza bilei ya molema. Et ces choses ici ne te permettra pas de voir Dieu. Pe biloko oyo ekosunga yo te Mais le kopesa nzela frère komona camerounais Nzambe. qui était de côté, Kasi ndeko ya mboka Cameroun azalaki l'ange m'a dit aussi d'observer. moi jabisinga natala pe malamu. Lui, il était amoureux d'un film qu'on appelle ici c'est des expandables, quelque chose comme ça. Ye azalaki alingaki film oyo babengaka des expandables. Vous connaissez bien ce Oyo film. baacteur nyonso basangana basala Après, c'est les transporteurs. nde mosusu oyo elandi oyo moto apusaka mutuka On makasi. retirait maintenant l'occultisme de ce film dans son corps. sikoyo bandeki kolongola misala ya soloka ya bafilme wana na kati na ye. Et on lui a dit que ces choses ici ne te permettront pas de voir Dieu. bayebisi ye biloko oyo ekopesa nzela te omona Nzambe. Ils ont retiré ce film. bayi kolongola bafilme wana. Et si ceci est des expandables, si c'est quoi, je ne sais même pas. Et aussi les transporteurs. nyonso wana mibale bayaki kolongola. Ils ont retiré ces deux films aussi dans son corps. balongolaki yango mpe na nzoto na ye. L'ange me dit ceci. mwanje ayebisinga boye. L'initiation actuelle lelo oyo kokotisa bato se passe même au poste de télévision. ezoleka atako na baetando ike. Il m'a dit, toi, tu as trouvé grâce. yo ozwi ngolu. Il dit, si ces esprits-là, soki milimo wana et que tu n'es pas initié, ete bango bakotisi yo na misala na bango soit tu te seras maintenant réclamé. to ekosenga bakoma kosengaka Et yo. lui et moi, biso mibale nga na on ndeko avait wana des problèmes de réclamation. tozalaki na likambo bande kosenga biso. Donc chaque fois que je travaille au ministère, ntango nyonso nazosala na lotoko ces esprits-là réclament leurs films, milimo wana ezosenga bafilme na bango, regardent leurs informations, réclament leurs informations. ezosenga basango na bango na bande kotala. Il disait, comme on ne peut pas l'initier, baloba lokola ye tokoki kokotisa ye na alors il doit misala rendre film. esengeli azongisa bafilme na biso. Et quand c'était quoi? mpe likambo ezalaki nini Là, je garde pour moi-même. wana nabombi mpo na ngai moko. On a enlevé ce film dans mon corps. balongoli yango na nzoto Et na on a ngai aussi enlevé de ce mpe frère. balongoli mpe ndeko mobali Mais wana. moi, je disais kasi ngai na bande koloba que ça faisait très longtemps que je regardais ce film. me esala ntango molai oyo na nde kotala bafilme C'est wana. vrai, ce film-là, je l'ai regardé au début de ma conversion. na nde kotala bafilme wana uta ntango nabongamaki sika. Mais ça fait très longtemps que je ne regarde plus. esali ntango molai natala yango Il me lisusu. dit, si tu n'es pas libéré des réclamations, ebisinga soki bakangoli yo te na alors babosenga le combat est permanent. yeba ete bitumba eza kaka ya mikolo na mikolo. Ils ont retiré ce film dans nos corps. balongoli bafilme wana na nzoto na Parce que ngai. l'ange avait dit ceci, Gabriel, mwanze gabriel que alobaki pour boye voir Dieu, po mona nzambe tu dois être dépouillé de toutes les choses du monde. esengeli balongola yo biloko nyonso ya mokili. Nous prenons nos Bibles. tozwi babibilia. Apocalypse chapitre 14. Pardon, 18, le verset 14. Les fruits que tu désirais, les fruits que désirait ton âme sont allés loin de toi. bambuma oyo molema ne bandeki kosepela nango eke mosika na yo. Et toutes les choses délicates mpe biloko nyonso ya malamu et magnifiques sont perdues pour toi. ebungi mpo na yo. Et tu ne les retrouveras plus. mpe okomonaka yango lisusu te. Bien-aimé, olingami Job dit, nous sommes venus sur la terre. Il n'y a rien de ce que nous avons gagné dans ce monde, nous partirons avec. koya na biso na mokili ndenge yo balobi eza na eloko te oyo tokozwa Tout ce tokokende que nous nango. avons gagné dans ce monde resteront. nyonso tolongi na mokili ekotikala. Premièrement, ils ont enlevé le film. balongoli bafilme. Deuxième chose qu'on devait me dépouiller. biloko ya mibale oyo esengelaki balongola ngai.
Après avoir enlevé ce film, nasima kolongola bafilme wana ils m'ont débarrassé deuxième chose bakabolaki ngai na eloko ya mibale de toutes les acclamations que les fidèles faisaient pour moi quand je montais soit pour prêcher ou je rencontrais quelqu'un. bamaboko nyonso oyo bandimi bandeki kobetela ngai ntango nazomata na ya koteya. Oh, quand nous appelons notre prédicateur, on acclame. tobengi motei na biso beta maboko. Il me dit là c'est la gloire des hommes. alobi wana eza bakembo ya bato. Le seul qui mérite la gloire c'est Dieu. kaka moko oyo ya bongi na kembo nzambe. On doit retirer cette gloire dans ton corps. esengeli tolongola kembo wana na nzoto na yo. Ils ont retiré tous ces acclamations. balongoli bamaboko nyonso wana bato Tous babetela les ngai. hommages que les gens m'ont rendus sur la terre. lokumu nyonso bato bapesa nga na mokili. Troisième chose, eloko ya misatu tous ceux qui se prosternaient devant moi avant que je prie pour eux, baoyo nyonso bandeki kogumbama liboso na ngai ya mona bondela mpo na bango. tous ceux qui fléchissaient leurs genoux devant moi oyo wapi nyonso bandeki kofukama alors que je liboso na devais ngai. prier pour un fidèle, ntango nali na bondela mpo na mondimi je disais fléchis tes genoux, je veux prier. lekolo bafukama na kobondela. Il me dit la gloire des hommes. bayebisi nga eza kembo ya bato. Toute la gloire appartient à Dieu. kembo nyonso ezalaka ya nzambe. Et avec cette gloire, tu ne peux pas aller dans son royaume. mpe na kembo oyo yokokende na bokonzi na ye. Il me retira cette gloire. alongoli ngai kembo wana. Bien aimé, je me voyais paître des choses que nous estimons ici sur la terre. ngami na bandeki komona nazobungisa biloko oyo biso topesaka lokumu tolingaka awa na mokili. Après cela, mpe na nsima na yango troisième chose qu'on m'a dépouillé. eloko mosusu oyo balongolaki ngai. Quatrième, j'espère. Quatrième. Troisième, quatrième c'est maintenant l'argent. ezalaki misolo. Il me dit, l'or et l'argent appartient à balobi l'Éternel. wolo misolo ezalaka ya nkolo. Mais je n'ai pas l'argent ici. abi naza na mbongo awa te. Il me dit, tout argent que tu as touché sur la terre, mbongo nyonso osimba na mabele vit dans ton âme. ebikaka kuna na molema na yo. Le désir d'avoir de l'argent, posa ya kozwa misolo on doit le retirer. esengeli tolongola yango. Ils ont retiré l'argent dans le cœur. balongoli mbongo na motema na ngai. Et l'ange me dit ceci. mpe mwanza yebisi nga boye Toutes ces choses, c'est des eloko vanités. nyonso oyo eza Il pamba. me dit, tout ce que vous gagnez sur la terre alobi nyonso bolongaka kuna na mabele resteront sur la terre. ekotikala na mabele. Il me dit, ayebisi ngai ne te bats jamais pour avoir de l'argent, komibundaka te mpo ozwa mbongo mais bats-toi pour connaître Dieu. kasi bunda mpo oyeba nzambe. Il me dit, tu vois que l'argent est resté. abimoni ke mbongo etikali Ils ont retiré ce pouvoir. bazwi nguya wana. Chose étrange, eloko ya kokamwa je voyais des pièces de monnaie tomber sur mon corps. nazomona mpenza mabende ya mbongo De bambongo l'argent qui ezolongwa tombait. ezokweya na nzoto na ngai. Il m'a dit, ayebisi nga nous devons encore te dépouiller. esengeli lisusu olongolo biloko. Maintenant, sikoyo d'une boîte de sardines que je mangeais souvent. ezalaki na linzanza moko ya sardine na bandeki kolia mingi. Ah, cette fois-ci, je vais juste écrire. tuko na kokoma kaka. Voilà. Pendant que je parle, vous pouvez juste montrer aux autres. ntango nazoloba boyeka kolakisa Vous bandeko. connaissez la sœur Annie, hein? boyebi ndeko wana ati ndeko Vous connaissez la sœur Annie, non? ndeko Voilà, wani vous avez compris. wana moninga malamu. Ils m'ont dit encore, ayebisi nga lisusu nous devons le retirer dans ton âme. esengeli tozwa yango na molema na yo. En fait, ceux qui le mangent na ntina ete baoyo baliaka yango reçoivent bayambaka l'initiation, mais cette fois-ci, bayambaka boyebi kasi mbala oyo à la sorcellerie. ezalaka na kindoki. Il me dit, ces choses-là sont dans ton ventre. ebiloko wana eza na libumu na yo Et c'est cela qui produit des maladies dans ton corps. nde yango ebotaka bokono na nzoto na yo. Et chaque fois que cela reste dans ton ventre, ntango nyonso ezotikala na libumu na yo il attire des empoisonnements. ezobenda bapoison Il ne faut plus la manger. koliaka yango lisusu. Alors ils ont retiré cela dans mon corps. balongolaki yango na nzoto na Et l'ange me dit, ce que tu vois ici, Ah. dis-le aux habitants de la terre. lobela yango bato bavandaka na mokili. Qui est celui qui aime manger beaucoup là? Le mettre avec du pain, avec du foufou, olinga yango mingi la okalima na chikwanga. maki olamba yango boye na fufu na fufa moto na kwanga. Bien aimé, le monde est pourri. molinga mi mokili eza ya kopola Soyons prudents. zala na bokebi. Alors ils ont retiré cela dans mon bazwi ventre. yango na libumu na ngai.
Il me dit ces choses ici ayebisinga biloko oyo constituent des pièges dans la vie des enfants de Dieu. yango nde ezalaka mitambu na bomoi ya bana nzambe. Il empêche que plusieurs chrétiens développent leur vie spirituelle. epekisaka bakristo ebele bakolisa bomoi na bango Il me molimo. dit ceux qui sont faibles dans la prière oyo bazali botau na losambo sont des chrétiens physiques mais des sorciers spirituels, soit des satanistes. aza na bomoto boye aza mokristu me na molimo aza ndoki to moto ya satana. Il continuait de me dépouiller. bandaki kokoba kolongolanga biloko Après cela, mpe na nsima na yango ils m'ont encore dépouillé de mauvaises pensées. balongolaki ngai lisusu bamabanzo ya mabe. Bon, là-bas, le jugement des mauvaises pensées était toutes les pensées que l'homme avait sur sa tête pendant qu'il était sur la terre. kuna sikoyo kolobela makanisi ya mabe eza nyonso oyo bandaki kokanisa ya mabe na mutu na ozalaki nango. Donc, toutes les pensées que tu avais dans ta tête lorsque tu étais sur la terre. Donc makanisi nyonso oyo ozalaki nango na mutu ntango Tu ozalaki na pensais à mokili. ta femme, tu pensais à tes enfants, ozokanisa mwasi yo bana na ngai, tu pensais à tes proches. ozokanisa bandeko bato bazazinga Ils ont retiré cela de ta tête. balongoli yango na mutu. Il dit, tu ne peux pas penser au monde quand tu es ici. okoki kokanisa te mokili ntango oza On doit retirer ce qui appartient au monde. esengeli tolongola oyo eza ya mokili. Car les choses du monde n'accèdent jamais au royaume. pamba te biloko ya mokili ekotaka te na bokonzi. Après m'avoir dépouillé de mauvaises pensées, Pe na nsima ya kolongola nga bamakanisi ya mabe il me dit encore, ayebisinga lisusu maintenant nous allons encore te dépouiller de quelque chose. sikoyo tolisu tolongola yo na eloko moko Nous allons te dépouiller de vêtements. to tolongola osiko bilamba. J'ai dit, mais j'ai pas assez de vêtements ici. naza na bilamba awa te Je porte juste une robe. balatika mwa nzambala oyo Il me dit, tu aimes beaucoup la sable. olingi kolata olingi molato mingi Tout ce que l'homme aime plus, c'est l'idolâtrie. oyo devant nyonso Dieu. moto alingi mingi eza kogumbamela yango. Et les idolâtres n'hériteront point les royaumes. mpe bato bagumbamelaka biloko bakokota te na bokonzi. Ils ont commencé à retirer des vêtements. bandi kolongola bilamba kati na Et ngai je voyais tous les vêtements sortir de mon nazomona corps. bilamba nyonso ezobima na nzoto na Il ngai. me dit, tout ce qui appartient au monde doivent rester. nyonso ezalaka ya mokili esengeli etikala. Ils ont commencé à lever des vêtements. bandi kolongola bilamba Ils ont commencé à lever des vêtements. bazolongola bilamba Ils ont commencé à lever des vêtements. bazolongola bilamba. Mais lorsqu'ils sont arrivés au niveau de mes pieds, kasi ntango bakomi na makolo ils ont retiré quelques chaussettes. balongoli mwa bashosete mosusu. J'ai vu alors que j'avais une paire de chaussettes. namoni nazalaki na bashosete moko Juste écrit ou quoi? Je ne sais pas. Souvent, on met juste c'est lettre L et V, quelque chose comme ça. C'est comme ça qu'ils abrègent Louis Vuitton. Hein? LV LV, hein? Oui. Et moi, je me souvenais que je l'avais acheté l'année passée. nga azoyeba nasombaki wa mbulu eleki Ils ont retiré cela. babendi yango. Il me dit, mais ça abi kasi oyo est plus dangereux. eza mabe makasi. Il me dit encore, yayebisinga lisusu cela appartient wana ezali ya à l'ordre des Illuminati. oyo ya bato ya eliminasi. Avant que ces choses sortent sur la terre, yambo ete biloko epima na mokili il est dédié au diable. bapesaka yango epai ya diabolo. Il dit, tous les satanistes de la terre alobi bato nyonso ya satana oyo ya mokili ont pour mission de gagner plusieurs adeptes. etinda na bango ezalaka balonga bazala na bato ebele D'une manière ou d'une autre, lolenge oyo to lolenge mosusu ils doivent gagner les adeptes pour les esengeli diables. bango baganyaka balongaka mpe Et bilema cela mpona diabolo. constituait un combat dans ton ministère. e yango ezobimisa mpe bitumba na lotombo na yo. Il m'a dit des choses. ayebisinga biloko Si mibale ces choses-là soki biloko wana n'arrivent pas à initier un homme ekoki te kokotisa moto na misala na et bango qu'il trouve ta spiritualité est trop to élevée, ekuti molimo ono eza komata alors cela deviendra un combat siko permanent boye dans nde ta ekokoma vie. bitumba ya ntango nyonso eza na yo. Après cela, il continue à lever l'onction ou bien l'esprit de vêtements sur moi nde bakobaki kolongola milimo ya bilamba kati na ngai parce que j'étais quand même amoureux de la o sape. nazalaki mpena moto oyo nalula kolata. Et après ma conversion, na nsima kobongola na ngai vous savez, je ne fais que convertir la sape. toyebi ke nabongolaki kaka kolata. Non, j'ai juste converti un peu la sape. donc nalongoli kaka nalongoli yango na ndenge ya mokili nakoti yango na ndenge ya bonzambe. Ah, Niarchos dans les seigneurs. voilà
Papa griffe dans le Seigneur. Voilà, Sulutani dans le Seigneur. Voilà. Ezaki lolenge wana. Voyez, maintenant il dit l'amour des vêtements. Bibolingo ya bilamba. Ils ont retiré cela dans mon corps. Babendaki yango na nzoto na ngai. Après, Nde na sima. qu'ils continuent de me dépouiller. Babandaki kokoba na kolongola nga biloko. Ils ont encore retiré dans mon corps Na nzoto na nga balongolaki lisusu. la connaissance que j'avais. Boyebi oyo nazalaki nango. Tout ce que j'ai appris à l'école, Nyonso nayekola na kelasi. ils ont retiré cette connaissance. Balongolaki boyebi wana. Et il me dit la connaissance du monde Balobi boyebi ya mokili. n'accède pas au royaume. Ekotaka te na bokonzi. Et, bien aimé, Olingami. pendant qu'ils ont levé ces choses-là, Tango babandaki kolongola biloko wana. c'était des choses trop sales. Ezalaki biloko moko ya mbindo. En les voyant, c'était trop Na sale. komona yango ezalaki mbindo. Et je ne comprenais pas comment ces choses vivaient en Soki moi. babandaki kososola te biloko yango ndenge kovanda kasi na nga ndenge nini. J'ai compris alors Nasosolaki ete que tout ce qui est élevé devant les hommes nyonso etongwami na miso ya bato est une abomination devant Dieu. eza libebisi liboso ya Nzambe. Ils ont enlevé la connaissance de l'école Balongoli boyebi ya kelasi sur ma tête. na mutu na ngai. Je ne dis pas à quelqu'un ici de ne pas aller à l'école. Nalobi na mutu te awa akende kelasi te. Mais je vais vous expliquer à la fin ce que cela signifie. Nakososolisa bino na suki elakisi nini. Après qu'ils ont fini de l'enlever, Mpe ntango basilisi kolongola, ils ont fini toutes les choses du monde. basilisi biloko nyonso, Ils ont enlevé maintenant les désirs sexuels. balongolaki sikoyo posa ya bosangisi nzoto. Donc tu n'auras plus ces désirs Okoza au suna moment posa wana te. de notre visite. Na ntango oyo ozokende komona, Ils ont retiré les désirs du sexe. balongolaki yango na nzoto. Après qu'ils l'ont enlevé, Ntango balongoli yango, ils ont fini avec les choses du monde. basilisaki sikoyo na biloko ya mokili. Ils m'ont maintenant envoyé dans l'autre bâtiment. Batindaki nga sikoyo na ndako mosusu elandi. Et dans l'autre bâtiment, quand je me suis rendu, Sikoyo kuna ntango nakei, là-bas on s'est dépouillé maintenant des choses de Dieu. kuna tobandaki sikoyo kolongola biloko ya Nzambe. Donc des choses que Dieu nous a envoyé de faire sur la terre. Biloko Nzambe atinda biso tosala na Et ces mabele. choses qui n'auront pas de l'impact au ciel. Oyo wapi kozala nango na nguya te na likolo. Première chose, ils ont enlevé sur moi Eloko ya liboso balongolaki kati na ngai. mon ministère. Lotombo na ngai. Ils ont retiré mon titre du ministère. Balongoli oyo nyonso naza na Il lotombo. me dit dans ces royaumes, Balobi na bokonzi on wana. n'entre pas comme des prophètes, Bakotaka te lokwa basakoli. comme des pères de la foi. Oh, batata ya Mais bolimi. là-bas, on accède dans un seul titre Kasi kuna bakotaka kaka na à ebenga tous ceux qui l'ont reçu. Baba oyo nyonso Il a donné le pouvoir pesi de nguya. devenir enfant de Dieu. Mwana na Nzambe. Les ciels sont nés, Oyo wapi babotami ni de la volonté de l'homme, na mokano ya motu ni te. de la volonté de la chair. Mokano ya mosusu Il me dit te. ce que tu ne peux pas perdre de toute ta vie chrétienne, kobungisa te na mokili c'est être un enfant de Dieu. eza kozala mwana na Nzambe. Ne deviens pas dire je suis un ministre, koma te nga naza je suis tata un homme très élevé. naza moto na Nzambe. Ils ont enlevé mon titre de daddy. alongoli oyo dadi. Souvent mes églises de la Tanzanie m'appellent souvent daddy, daddy. Na Tanzanie mingi na etonga Parce que daddy c'est toujours papa. oyo eza kaka papa. Alors maintenant ils ont retiré ce titre. alongoli yango Tous bakuli ceux qui wana m'appellent père spirituel, wana tobabengaka nga tata ya molimo. ils ont enlevé ce titre dans mon corps. alongoli yango na nzoto Il na y a kati. ce ministère kaka na lotomo qui t'enorgueillit sur la terre. eza lolendo Tu ne peux pas entrer avec ça ici au ciel. totana yango ate na J'ai dit je ne suis pas orgueil. te nga Orgueilleux. naza na lolendo Il dit te quand on t'appelle père, ntango babe yango tata tu ressens la grandeur là dans ton cœur. oyokaka kotomwa Tu es quand même un père de multitudes. oza quand même tata ya J'ai des batibeli. églises partout, j'ai beaucoup d'enfants. naza na betonga naza na bani Alors devant Dieu, liboso ya Nzambe toute la gloire lui appartient. boye wana nyonso ezalaka ya Il a dit à l'homme, alobi na moto poussière, je suis sorti de la terre. motulu yo obimaki na mokili Ni je suis venu de la terre, et ni je rentrerai. mpe nakozonga Et Dieu lui-même a dit, Nzambe moko que tu es poussière, eza putulu tu retourneras à la poussière. na putulu Toute la gloire du monde embo nyonso ya mokili resteront. ekotikala Aucun homme moto moko n'accédera dans le royaume de Dieu totala bokonzi ya parce qu'il était père de foi, azalaki tata ya prophète des nations. o mosakoli Archipape. o soki À nani quoi cela nous sert? nyonso wana esali On a laissé les petits titres que la Bible nous a donnés. totiki baebengami nyonso Et les titres que la Bible nous appelle comme apôtres, comme, parce qu'en réalité nous ne
sommes même pas, mais on est comme prophète, comme docteur, comme évangéliste. ndenge bible ezoloba toza lokola Nous avons quitté cela. biso totika yango Aujourd'hui, nous sommes des archibishops. tokoma baarchibishop Parce que moi, on me proposait déjà cela. bonga bande koloba na ngani On m'a makambo dit, wana Père, maintenant, comme on a quand même presque 17 églises, mwa sikoyo oza na mwa 17 église alors tu dois devenir archevêque. okoma archevêque. Et on finira par être archenoué. Oui, oui. Ils ont dit avec ce titre, tu ne peux pas accéder au royaume. Na babiloko nyonso babengaka wana Là où tu me dis dans ce royaume que nous partons, okokoabisinga na bokonzi oyo tozoke là où tu vas visiter, esika oke kotala le titre ne peut pas accéder. nyonso wana babengaka bino ekotaka te Toutes les attributs de gloire appartiennent à Dieu. ebengelo nyonso ya nkembo ezaka ya Je me nzambe suis souvenu que la Bible dit ceci. na banzi bibili elobi boye Ils dépouillèrent le roi de la terre. balongolaki biloko epai ya bakonzi ya mabele Ils ont enlevé cela. mpe bayaki kolongola yango Après maintenant, na nsima yango sikoyo ils ont enlevé encore une autre chose. balongolaki so eloko moko C'est la beauté. bonzenga Ils sont provocateurs, papa. baza matumboli Est-ce que moi je suis beau? nga Bon, mpe nazalaki depuis là que je possède, c'est me mwa ndambo mais ils l'ont retiré quand même. balongolaki yango Je me suis souvenu alors qu'il est écrit na banzaki ete ekomama que la beauté est vaine. bonzenga eza pamba. Proverbe 6, verset 25. Nous voyons combien de sœurs se battent pour être belles, oyebi ndenge nini bandeko basi babundaka koma bonzenga alors que cela ne sert à rien. nzoka mosala nango eza te. J'ai rencontré une femme un jour. nakutanaki na ndeko mwasi moko mokolo Elle moko m'a dit lorsqu'elle était jeune, abitango nazalaki elenge il y a des gens, des hommes qui sont venus la proposer au mariage. ezalaki na mibali oyo bayaki koluka babala ye Elle refusait toujours. ya bandeko koboya kaka Quand elle regarde un homme, ntango atali mobali elle dit toi avec moi. yo na nga Non, non. Moi esimba avec ma beauté, nga na bonzenga oyo je dois esengeli être épousée par un premier ministre. babala ngai pa motoki ngandi Mais aujourd'hui, elle a 50 ans. lelo 50 L'espoir est fini. eliki ekei Et vaine, bien aimé. bonzenga eza pamba molingami Après, na ils nsima m'ont enlevé le titre du ministère et de la beauté. balongoli ngai bonzenga na balotomo nyonso nazalaki nango Ils m'ont retiré encore les dons spirituels. babenda 1 Corinthiens chapitre 13, le verset 8. La charité ne périt jamais. Les prophéties prendront fin, les langues cesseront, la connaissance disparaîtra. Bien-aimés, ils ont enlevé encore les dons spirituels. molingami balongolaki susu makabo ya molimo Toutes les prophéties que je faisais sur la terre, bamasakoli nyonso bandaki kopesa awa na mabele tout ce qui m'enorgueillait sur la terre, nyonso oyo bandaki kopesa nga lolendo na mabele awa ils l'ont enlevé. balongolaki Ils ont yango dit avec cela, tu ne peux pas accéder au royaume de balobi Dieu. na biloko oyo nyonso kokota te na bokonzi Ils ont enlevé la connaissance, boyebi balongoli les dons. bamakabo balongoli Il me dit, je vois vraiment que tu arrives, au moins tu es arrivé dans le 50% du dépouillement. babi sikoyo tomoni okomi na mwa katikati Il devait continuer encore à me dépouiller. Il devait continuer encore à me dépouiller. esengelaki bakoba sikoyo kolongola nga kaka biloko Ils m'ont encore dépouillé la bergerie. balongoli ngai lisusu bokambi oyo ya ndenge kokamba bampate Il m'a dit, mais dans cette fois-ci, tu dois toi-même déposer ta bergerie. bisiko yo moko kibokambi no ya bampate yo moko esengeli otika Alors, après le ministère, na nsima ya lotomo je vis maintenant quelque chose sortir de moi. namoni eloko moko ebimi kati na ngai C'était comme de la lumière que je ne peux pas ezalaki expliquer. lokola mwa pole mo nakoki kotalisa bino yango Il me te dit, c'est la bergerie. abi yango wana eza bokambi Mais bampate quand ils ont enlevé la bergerie, ntango balongoli yango je voyais dans cette bergerie nandeki komona na kati wana ya bokambi des bampate portraits, des images de fidèles. mwa belilingi ya bandimi Je voyais des photos de mes fidèles. ozomona babililingi ya Chose bandimi. étonnante, likambo ya kokamwa il y avait des photos de fidèles qui ont déjà quitté l'église. ezalaki mpe na bililingi ya bandimi oyo balongwa na bango eto Mais leurs photos étaient toujours attachées à ma bergerie. bililingi na bango ekangamaki kaka Alors j'ai commencé à dire à l'ange, na bandi koyebisa mwasi mais ces fidèles ici, ils ont déjà quitté l'église. oyo esi balongwa etonga L'ange me réprimanda en disant mwasi ceci. akangelinga alobi boye Il me dit sur la terre, na mabele
Tout fidèle est attaché à un ministère. mondimi nyonso akangamaka na lotombo Le moko. ministère, c'est la référence de tous les fidèles. Lotombo yango nde ezotalisa bandimi Donc, nyonso. après avoir accepté Jésus-Christ, Na nsima ya koyamba Yesu Kristo, Dieu envoie un fidèle dans une église. Nzambe atindaka mondimi na etonga. Et ce fidèle doit avoir un pasteur. Mpe mondimi wana esengeli azala na moto azokamba Ce ye. pasteur a pour mission Mokambi wana aza na etinda de lui prêcher la parole jusqu'à son ascension. koteya ye liloba ti kino akonetwama. Mais si ce fidèle-là Soki mondimi wana quitte son église d'attache alongwe na etongo azalaki, et part dans une église où Dieu n'avait pas prévu pour lui, ake na etongo Nzambe abongisa mpo na ye te, alors les conséquences seront désastreuses. nde okomona fimbu makambo ekozala mabe. Mais j'ai dit, mais ce fidèle-là, ils ont déjà quitté. Nabi bango esi balongwa, Il me dit, ils se sont embrouillés eux-mêmes. abi bango moko bakota na mbutu-mbutu. C'est le diable qui les a retirés de la bergerie de l'air sali. diabulu nde alongola bango esika bilobiko ezalaki. Tu as besoin d'un pasteur pour t'impacter. oza na posa ya mokambi moko Les boye. chrétiens autonomes n'existent pas. bakristu oyo basalaka makambo na lolenge na bango Tu dois bazalaka te. avoir une église et un pasteur qui prie pour toi. esengeli ozala na etonga mpe mokambi moko abondelaka mpo na yo. Ne t'enorgueillis pas avec certaines visions parce que tu as vu ceci, tu as vu cela. Je suis devenu daddy, j'ai besoin de personne. ozala na lolendo te mpo bomonaka olotaka nga mpe nakomi papa naza na posa ya moto te. Et il y a des fidèles, si seulement ils commencent à écouter la voix de Dieu eza dans na la prière. bandimi soki kaka bandi koyoka mongongo ya Nzambe na losambo. Et je vis chez moi un qui n'a reçu pas encore la prophétie, seulement le parler à langue. namona moko abandaka koloba minoko ya sika. Et le parler à langue que nous avons commencé au début. oyebi koloba minoko ya sika oyo tobanda na ebandisi wana. Reka, ye, da, de, do, de, di, da, ra, se, me, mo. ya likukuma. Après un temps, na mwa ntango j'apprends qu'on lui appelle déjà prophète. nayoki bandi kobenga ye mosakoli. Tu lui dis de faire quelque chose. oyebisi esala eloko moko. Il pas yokaka nzambe. Moi aussi j'écoute la voix de Dieu. nga mpe naokaka mongongo ya Nzambe. Bien-aimé, molingami Jésus-Christ, notre Dieu, yesu kristu Nzambe na biso est passé par Jean. alekaki na nzela ya yohani. Quoique Jean avait refusé, atako yohani aboyaki, il a dit laissons accomplir ce que Jésus. alobaki totika ekokisama oyo eza sembo. Il faut que quelqu'un te présente dans le monde spirituel. esengeli moto moko atalisa yo na mokili ya Donc je molimo. me dis, il faut que quelqu'un te présente, Seigneur, cet homme est gagné en toi. mwanza alobi esengeli moto moko atia oyo baganye mpo na yo. monao Il est aux habitants de la terre. lobela yango bato bavandaka na mokili. Qui est celui qui aime manger beaucoup là? Le mettre avec du pain. Tel combat spirituel. alobi bitumba mosusu ya molimo Un fidèle ne peut pas le vaincre par lui-même. ondimi akoki kolonga yango yo moko Et te. certaines choses, eza na biloko Dieu ne mosusu traitera jamais avec toi. nzambe akosolola yango na yo Il te. passera toujours par ton père. akolekaka na nzela tata na yo. Elle y attendait le jugement de Dieu. Elle y attendait le jugement de Dieu. eli abandaki kozela to koyoka Et même Samuel savait que Dieu va frapper lui. ata kutu samuel ayebaki ete nzambe akobeta ye, Mais Dieu lui a fait passer par Élie. kasi nzambe alekisi epai ya eli. C'est en servant un père qu'on apprend à servir Dieu. ali na kosalela tata na yo nde ozoyekola kosalela nzambe. Il n'y a pas de raccourci dans les choses de Dieu. ela ya mokuse na nzela ya nzambe Et ezaka Dieu te. ne fait pas exception des hommes. mpe nzambe ye alongolaka bato te. Tu n'as pas une grâce que les autres n'ont jamais reçue dans ce monde. olu te oyo bato bazwa te na Tout ce que toi tu peux faire aujourd'hui, nyonso okoki kosala lelo les autres même dans les temps passés l'ont déjà fait. bato mosusu aza na ntango akala basala yango. Ce n'est pas parce que toi tu commences à prophétiser, epo lokwa oyo bandi kosakola à faire certaines expériences avec Dieu, bandi kosala baoyebi mosusu na nzambe tu n'as pas besoin d'un pasteur. yo oza na posa te ya En mokambi. te séparant de ton père, na kokabwana na tu tata te na yo sépares de l'alliance. ozokabwana na boyokani. Écoutez bien, bien-aimé. yoka malamu La olingami. Bible nous enseigne bibili ezoteya que Dieu ne traite jamais l'alliance avec le Fils. kama asalaka boyokani na mwana Il te ne traite que l'alliance avec le asalaka Père. boyokani na tata. Il doit avoir quelqu'un esengeli ezala qui a écouté Dieu oyo ayokaki et nzambe qui ouvrira des portes pour toi. bakosokola bikuke mpo na yo. Cela, c'est l'ordre de l'hiérarchie wana spirituelle. ezali kolandisi Et c'est comme ça que Dieu marche avec les hommes. ndenge nzambe atambolaka Tout na bato. celui qui n'a pas un oyo père nyonso aza na tata te n'appartient pas à une bergerie quelconque. aza te na esika babokolaka bampate Et dehors de la
vie de Dieu. aza libanda ya bomoi ya Tu nzambe dois t'attacher à un ministère. esengeli okangama na loso Tu dois moko être soumis à quelqu'un. esengeli ofukamela moto moko Obéir à sa voix. otosa mongongo na ye Vivre ce que lui t'enseigne. olanda oyo ye azotangisa ye C'est alors que tu marcheras avec Dieu. ye na boye kotambola na Il y a des choses que Dieu ne te montrera jamais. eza na biloko nzambe akolakisaka yo te Dieu a déjà révélé à un groupe de gens nzambe alakisa yango na lisanga ya bato qui les a établis comme des pères atia bango lokola batata afin d'orienter une nouvelle génération. balakisa ekeke ya sika nzela Car nzoka Dieu révèle progressivement la vérité. nzambe atalisaka malema Ne dis elenge pas que toi bosoto tu connais beaucoup que ton père. oloba te koyebi mingi koleka tata na Il yo a quelque chose en lui. aza na eloko moko Toi kati tu ne possèdes jamais. oyo oza nango te C'est étonnant dans la Bible ekamwisaka na de bibilia voir que depuis Moïse jusqu'à Jésus-Christ, Mon amour, tous appartenaient à l'alliance Abraham. kino yesu bango nyonso bazalaki na boyokani ya Et abraham même jusqu'aujourd'hui, toi et moi, ata kino lelo ngai na yo nous sommes fils d'Abraham par l'alliance. bana ya abrahama na boyokani Bien-aimé, molingami tu dois appartenir à une alliance. esengeli ozala na boyokani moko Alors maintenant, nde boye il sikoyo me dit ces fidèles-là qui ont quitté, alobi bandimi wana balongwa ils ont juste quitté la navire. balongwa kaka na bwatu Ils sont dehors. baza libanda Ils sont dehors du chemin. baza libanda ya nzela Ils ont quitté les navires, ils sont dehors. balongwe na bwatu Ils sont dehors, les libanda ya nzela Ils doivent être ramenés au droit chemin. bazonga na nzela ya sembe Le choix de l'église ne t'appartient pas. kopona etonga etalaka yo te Le choix de l'église ne t'appartient pas. kopona etonga etali yo te Est-ce que tu as déjà quitté les navires qui te conduisaient à la vie éternelle? olongwa deja na bwatu ebandaki komona bomoi ya seko Il continue d'enlever les choses en moi. babandaki kokoba kolongola biloko kati na ngai J'avais perdu ma bergerie nabungisaki kokambi na ngai ya bampate et l'ange me disait maintenant, mpe mwanza ayebisaki ngai sikoyo il faut que tu te dépouilles encore, esengeli olongola biloko lisusu cette fois-ci de la mission. mbala oyo sikoyo na etinda Ils ont enlevé la qu'on m'avait donnée, balongolaki etinda oyo nzambe apesa ye ngai ils ont retiré la mission dans mon corps. balongoli yango na nzoto Nous avons fini cette étape. tosilisaki na eteni wana Je suis sorti de ce bâtiment. nabimaki na ndako wana On continue le voyage tozokoba na mobembo et je me suis dirigé dans un autre bâtiment. naya kokende na esika mosusu Et quand nous sommes entrés là-bas, mpe ntango tokoti kuna là-bas maintenant j'avais trouvé des juges. kuna sikoyo nakutaki bajuzi Ils étaient au nombre de 12. bazalaki 12 Chaque juge zuzi nyonso avait un livre azalaki na buku contenant les noms des patriarches d'Israël ezalaki na bakombo ya bakoko na biso ya israela ainsi que les noms des apôtres. mpe na oyo ya bantoma Je me suis approché devant eux. napusani liboso na bango Ils ont ouvert des livres. bafongoli babuku Je devais maintenant rendre compte de ma mission sur la terre. kasi sikoyo esengelaki nabeta lisolo napesa bango sango ya etinda na ngai Première vérification, oyo liboso bandaki koluka koyeba il vérifiait si tous mes enseignements bandaki kotala soki bamateya to matangisi na étaient ngai nyonso fondés par la doctrine des apôtres et des prophètes. etongamaki na bamobeko ya bantoma mpe ya basakoli Est-ce que tout ce que j'enseignais nyonso ngai na bandaki kote était fondé par les enseignements des apôtres et des prophètes? etongamaki likolo ya matangisi ya bantoma mpe ya En fait, basakoli tous les prophètes là-bas étaient représentés par des patriarches d'Israël. sikoyo basakoli nyonso kuna bandaki kotalisama bango na nzela bakoko na biso ya baisraela Seul le livre qui contenait les noms des apôtres kaka buku oyo bandaki kozala na bakombo ya bantoma était intact. yango nde ezalaki lolenge wana Alors, ils ont fait passer en revue The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Tiens, kobanda na ebandela bomoi na ngai bokristu ce que j'enseignais dans la rue, na bandaki kobala comment j'ai gagné, on n'est pas encore arrivé à gagner les âmes. tokomi na ote boni kokolonga bandimi Maintenant, jusqu'à ce que j'ai commencé l'église et jusqu'à ce jour-là, ndenge na bandaki etonga ntina ndenge mokolo wana to nazalaki wana ils vérifiaient mes enseignements. bazotala bamateya na ngai Et dans tous ces enseignements-là, mpe na bamateya nyonso wana ils ont trouvé un enseignement baye kokuta mateya moko
que j'avais prêché en 2012 au début de l'église. On a teyaka na bane wana ne bandele tonga. Un jour j'étais venu à l'église. Ngomona yaka na. Moi j'ai déjà oublié l'histoire. Ngana bosa na lisolo. Je n'avais pas l'enseignement. Nazaki na mateya wana te. Alors j'avais suivi un prédicateur. Na landaki motei moko. J'ai pris seulement cette prédication là. Azuka mateya na ye. Je l'avais prêché à l'église. Asalika copier coller. Et ils ont coté cet enseignement là zéro. Tangu na te yango ba on batie limumu. Il me dit parce que cet enseignement là esinga po mateya wana ne fait pas partie de l'ordre de ta mission. ezali te na eteni oyo etinda na Il yo. me dit lorsque Dieu t'appelle, Tango nzambe abengi yo. il répandra en toi Akosopa kati na yo. une connaissance suffisante. Oyebi oyo ekoka. C'est à travers de cette connaissance là, Na nzela ya boyebi il wana. sera la source de ton inspiration. Ezala liziba ya boyebi na yo Les nyonso. formations seront bonnes. Les formations seront bonnes. Koyekola ekozala malamu. Les écoles bibliques seront bonnes. okende kotanga kelasi ya Mais biblia le eza plus malamu. important, c'est ton appel. Oyo eza motu eza kobenga babengi Tu yo. dois travailler et enseigner que ce que Dieu t'a esengeli révélé. osala po te yakako nzambe atalisi. Souvenez-vous dans le livre d'Apocalypse, Banza na mokanda ya il a apokalipsi pris le livre. azwaki buku Et Jean a avalé ce livre-là. mpe yohani amelaki Et buku il wana. dit, il faut que tu prophétises. lobi esengeli osakola. Dieu a prévu une connaissance suffisante pour toi-même. abongisa boyebi oyo ekoki Il ne mpona peut yo. pas te donner la mission akoki kopesa yo etinda pour te te. dire il faut te référer à des livres théologiques. oyebi so okende kolanda babuku ya théologie. Moi, j'avais pris cette prédication-là. azwaki mateya wana. Je l'ai prêché dans mon ministère. Nasei yango na lotongo Mais na ngai. cela n'était pas dans le plan de Dieu. kasi yango ezalaki na mabongisi ya Parce que dans Nzambe te. l'ordre de mon appel, mpona ndenge babongisa Dieu ne m'avait pas envoyé d'enseigner ces choses-là. babongisa te na te ya makambo wana. Et l'ange me dit, mpe mwanza ayebisi ngai si c'était que tu étais mort, si ce n'était que tu étais mort, soki ezalaki ke okufaki et que tu devais aller au ciel, eke esengelaki okende na lola ton âme allait être disqualifiée. molema na yo balingaki batia yango mopanzi Cela est considéré comme du vol. wana eza lokola moyibi Tu as pris quelque chose qui ne t'appartient. ozwi eloko eza ya yo te Et tu l'as enseigné comme si c'est ton enseignement. otei yango loko eza mateya na yo. Alors je lui ai demandé, sikoyo na boye natunaki je ye lui ai posé quelques questions. natunaki ye mwa bamituna Première question, je lui ai posé la question. motuna liboso nayebisi ye boye Est-ce qu'on n'a pas besoin de formation? toza na mposa okende koyekola te On a besoin de rien. toza na mposa eloko te. Il m'a dit ceci. ayebisi nga boye Tu dois te former. esengeli oyekola Tu as besoin de formation. toza na mposa batangisa Le yo premier enseignement, kasi mateya ya liboso c'est l'enseignement de ton père. eza oyo ya tata na yo. Tout enfant mwana nyonso doit garder dans son esprit esengeli abomba na molimo ce na que ye son père lui a enseigné. oyo tata na ye ateya ye. Qu'est-ce que ton pasteur t'a enseigné? mokambi no ateya yo nini. Il me dit les enseignements de ton pasteur alobi mateya ya tata na yo sont des garde-fous nde yango ezobatela yo qui permettra à la connaissance que Dieu a mis en toi oyo kosunga boyebi nzambe atie kati na yo de ne pas quitter les droits chemin. elongwa na nzela ya sembo. Paul qui a abandonné la loi de Moïse, paul oyo atikaki mobeko ya mose et après des années il se réfère à Gamaliel. kasi na nsima bambula ayaki kotalisa yango Il ne l'a pas oublié. abosanaki yango te. Et la loi de Moïse là, mpe mobeko ya mose que wana Paul ne pouvait plus reprendre, enseigner, oyo susu paul akokaki te kotangisa a servi de base esalaki mpenza bomoboko à son ministère. na lotombo na ye. Et aujourd'hui Paul e lelo paul est l'apôtre qui a plus écrit que toutes les apôtres. ntoma oyo akomi koleka bantoma nyonso. Il n'a pas continué le ministère de son père, akobaki te na lotombo ya tata na ye mais il avait des bases. kasi azalaki na bamoboko. Quand il rencontrait des adversaires, ntango nde kokutana na il banguna pouvait faire marche en akei arrière, kozonga nsima prendre la connaissance de son père azwi boyebi ya tata na et ye donner une révélation là-dessus. mpe apesi emoniseli. C'est comme ça qu'il a enseigné. bongo nde ateyaki. Oui, je sais que dans ton église, nayebi ete na etonga na yo ton pasteur t'a enseigné que la prospérité, mokambi na yo ateya kaka que bofulu le mariage et les Europes. bala bapoto En Europe, tu iras aux États-Unis ete d'Amérique. kuna etats-unis poto. Mais malgré ces enseignements-là, kasi ata bamateya wana aujourd'hui tu as quitté cette église. lelo olongwa na etonga Ne wana perds pas ta relation avec cet homme. kobungisa te. Si c'est l'église que Dieu t'a envoyée, soki eza etonga nzambe mais si ce n'est pas l'église que Dieu t'avait envoyée, soki eza oyo nzambe atinda yo c'était juste un parcours de la vie ezalaki chrétienne. kaka nzela ya mokili. Malgré son enseignement-là, ata mateya na ye tu wana es quand même resté dans la foi pendant 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans. otikali kuna bambula nyonso wana Et aujourd'hui tu es parti. lelo okei.
Ces enseignements-là de mariage te servira de garde-fou afin que toi tu enseignes la bonne connaissance. Quand aujourd'hui nous parlons de mariage, nous disons que tout ce qu'on nous a enseigné de prospérité ainsi de suite, c'est parce qu'il y a quelqu'un qui nous a enseigné cela. On n'est pas contre ce que lui il a enseigné. Mais c'est la main d'aujourd'hui, à savoir comment prêcher la bonne parole. Est-ce que vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Le Père est toujours important. L'ange continue de me parler. Tu dois utiliser ta connaissance. C'est pourquoi quand tu veux prêcher la parole de Dieu, prends un temps de prière. Restez dans la présence de Dieu. Après cela, ces anges jugent. À eux, je devais rendre compte comment je servis le Seigneur. Deuxième jugement, c'était maintenant comment je servais les gens qui me soumettaient leurs problèmes. Ils ont trouvé dans mon esprit, ils ont diffusé l'image qu'il y avait quelqu'un qui avait un problème. La personne est venue me voir. Il m'a expliqué son problème et je devais prier pour lui. Mais moi, je n'avais pas le temps parce que j'avais un enseignement à préparer. Je lui ai envoyé chez les pasteurs. Alors l'ange me dit ceci. Ces anges-là m'ont dit ceci. Que toi, cette âme-là, ne méritait que ta propre prière. Mais tu as préféré préparer ton enseignement que sauver une âme. Il me dit ceci. Peu importe tout ce que tu peux faire, même si tu dois aller à la retraite, tu dois préparer l'enseignement. Si quelqu'un t'appelle et qu'il a un problème, laisse ce que tu fais. Va servir la vie d'un homme. Dieu considère plus de vie que ce que vous considérez. Bien-aimé, après cela, il y avait encore un autre jugement. Et pendant que moi j'ai passé au jugement, le frère camerounais aussi, lui aussi est arrivé. Alors chose étonnante, les juges m'ont dit, regardez d'abord ce qui va passer avec lui. Or lui, il était un protocole de l'église. Alors le pasteur lui avait choisi de toujours se tenir à la porte. Alors, qu'est-ce que lui devait faire? Quand une personne voulait entrer à l'église, son travail était de lui montrer les chemins. Donc, soit aller à gauche ou à droite. Bon, il commençait au début, quand les gens entraient, non, prenez ces rangées, partez là-bas, et ainsi de suite. Mais après un temps, il essaie de le faire. Il se tenait debout. Comme ils étaient deux à la porte, ils se parlaient entre eux. Là, à l'église, le pasteur prêchait. Et lui, avec son ami, en train de discuter. Mon cher, tu sais. Et c'est maintenant les fidèles qui entrent à l'église. Ah, bonjour les frères. Bonjour. Voyez-vous, si vous faites quelque chose, faites-le bien. Je continue à regarder. Il était à la fois protocole et intercesseur. Et quand ils ont commencé à juger ce service de l'intercession, deux fois, ils avaient un programme de retrait des intercesseurs. Lui ne venait pas. Ils ont envoyé à l'église. Lui dormait à la maison. Ils ont un programme à l'église. Lui dormait à la maison. Deux fois, ce qui était honteux,
Il était au moment de la prière des intercesseurs. Pendant qu'on disait on doit prier pour maman Intel, lui avait aussi ses propres sujets. Il y a des gens qui lui-même considéraient. Pendant qu'on disait on doit prier pour les pasteurs et pour l'église, lui commençait, oh Dieu béni, oh tes pasteurs, bénis l'église. Quand il tournait, il prie, oh je laisse maman 40 te mains. Maman Jeannette te met Seigneur. Maman Jeannette m'avait servi du foufou hier. J'avais bien mangé là-bas. Seigneur bénis toujours maman. Il faisait le contraire de ce qui devait se faire. C'était une... The Bluetooth device is ready. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Gauche ni à droite. Le pasteur t'a dit fais ceci, fais ce que le pasteur t'a dit. Heureusement pour lui et moi, nous étions juste des visiteurs. Et les anges juges nous ont dit ceci. Et si c'était le jugement dernier, vous allez être disqualifiés. Bien aimé, je rendais toujours compte de la mission. Après maintenant, le désir de chercher les choses d'en haut. Bien aimé, ils m'ont tout dépouillé. La connaissance, les dons spirituels, le ministère. Mais la seule chose qu'ils n'avaient pas retiré en moi, c'était le Saint-Esprit et les dons spirituels. Et le fruit de l'Esprit. Le fruit de l'Esprit n'avait pas quitté mon cœur. Il dit seul le fruit de l'Esprit vivra dans ce corps nouveau et te permettra d'entrer dans le royaume des dieux. Bien aimé, la seule chose qu'on doit travailler plus dans la vie chrétienne, c'est le fruit de l'Esprit. Cela ne passe jamais. La Bible a dit les dons passeront, mais la Bible n'a jamais parlé que l'amour passera. L'amour ne passera jamais. La patience non plus. L'humilité non plus. La longanimité non plus. La patience non plus. La sainteté non plus. Toutes ces choses resteront en toi. Et ces choses-là t'attirera dans le royaume de Dieu. Ils m'ont dépouillé du corps du monde. Il dit tout chrétien sur la terre doit détruire son corps. Il faut faire mourir le corps. Il dit le corps appartient à la vanité. Il faut l'homme nouveau se manifester en toi. Travailler pour des valeurs spirituelles. Et encore l'amour que tu n'avais pas. Priez plus pour le fruit de l'esprit. Qui crée en l'homme le caractère de Dieu. Dieu veut que nous soyons son semblable. Il dit créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Alors le fruit de l'esprit nous rend à la ressemblance de Dieu. C'est pourquoi tu verras quelqu'un qui était impoli. À cause de la nouvelle personne qu'il est maintenant, il a perdu toute cette attitude, tous ces comportements, toute cette méchanceté. Parce que quelque chose s'est passé. Lorsque le Christ entre dans ton cœur, lorsque Jésus-Christ entre dans ta vie, le changement est radical. Le changement est total. Et ce changement est remarquable. Tu ne peux pas nous dire que vous ne pouvez pas me juger, car moi-même je connais ma relation avec Dieu. La Bible dit ceci: le nom de Dieu est blasphémé par les païens. À cause de nous chrétiens, nous faisons honte de la foi par rapport à nos comportements. Des disputes inutiles. Il y a des gens qui prient à l'église mais qui n'ont pas l'amour. C'est un tel et sœur un tel. Frère un tel et frère un tel. Mais c'est pas même pas l'église. Mais ils viennent tous adorer Dieu. Si vous avez commencé les rancunes sur la terre, comment vous allez entrer au ciel? C'est que vous serez aussi au ciel.
Même au ciel là-bas, vous serez des rancuniers. Comment Dieu peut vous accueillir dans son royaume? Moi et le pasteur Alex, on ne parle même pas. Subitement, le pasteur Alex mort, il part au ciel. Moi aussi je meurs, je pars au ciel. Vous savez ce qu'on va faire? On va créer nos conflits là-bas. Je vais appeler Abraham, faites attention avec ce type. Tu vois cet homme ici, problématique, très problématique. Moi non, Abraham qui t'avait reçu avec joie. Abraham commence à t'éviter. Il part dire si c'est Abel, si c'est Adam ou je ne sais pas. Si c'est le roi Salomon, je ne sais pas qui, David, Esaïe ou qui. Faites attention. C'est Alex, c'est là que tu vois. Problématique. Et s'il remarque les anges venus te servir la nourriture, il dit à ces anges-là, vous les servez la nourriture, mais il faut faire attention. Cet homme a des venin. Il va vous dire quelque chose. Moi, Abraham, je l'ai évité. Il m'a dit, je ne veux pas de problème. Alors, vous deux, Dieu ne vous recevra jamais dans son royaume. Parce que le rancunier n'hérite jamais les royaumes. Dieu crée en vous un corps nouveau. Qui créera en vous une nouvelle personne. Transformée dans la personne de Jésus-Christ. Abandonnez ceci, abandonnez les choses du monde, abandonnez le péché. Si en vous quelque chose n'est pas encore, si la transformation n'est pas intérieure, alors rien ne se passera. Que Dieu tire le corps du monde, que Dieu tire la nature du péché. Donne réellement ton cœur à Dieu. Si on peut crier ensemble, Seigneur, je veux la... Alléluia. Amen, amen. Oh. Lava les témoignages. J'avais comme tentu kana dimfava katika satu mamarana ni fotona zany. Alléluia. Rana ny omaly ny fanazavany tompo zany tao anatin'le fijorovam-volombelona ny amin'ny resaka le 27 département zany le toerana zay misy ny zavatra rehetra zany ho atsika kristiany ety ambony tany. Ny toerana zany, ny toerana zay ametrahan'ny tompo fitahina ho atsika satria ny tompo mitahy ihany koa atsika zanany. Tsy hoe tsy mitahy ny tompo fa mitahy atsika. De nanazava izy ny amin'ny olona anankiray ataoko aingakaingy satria mandeha fotoanantsika hoe lehilahy anankiray io izy voan'ny cancer. Zay le tamin'ny omaly voan'ny cancer ny tongotriny a. De après 4 ans izy io dokotera tsy maintsy maty a. Dia mandritra ny zay 4 taona zay fanafody no hoaniny. De ny vadiny anefa tsy afapo amin'izay zavatra zay fa nitady vahaolana nandeha nitady mpanompon'Andriamanitra be dia be zany hoe tsy afapo fa tsy matoky hoe tsy mino ao faty anao fa velona ny tompo amelona anao. Sakan'izay zany le finoana atao anatin'ny vadiny. De nahita mpanompon'Andriamanitra izy zany mpanompon'Andriamanitra tena hoe manana an Jesosy de iny zany no tonga tao amin'izy ireo ny vavaka ao amin'izy ireo mandritra ny 14 jours nandritra ny 40 andro. De enon'Andriamanitra tany an-danitra niakatra any an-danitra zany le vavaka satria mpanompon'ilay pastera. De noho ny tompo ny fitarainan'izy ireo dia azo valim-bavaka zany. Azo valim-bavaka zany izy fa hositramin'ny tompo amin'le cancer. De indray mandeha nefa tonga amin'izay ny test satria zay ny toin'le tamin'ny afako maly ny antsika hoe test sarany hoe lieu de test ho antsika kristiana zany le toerana, lieu de dispute. Zany hoe ady hevitra hoe azo valim-bavaka ve sa tsy azo valim-bavaka.
azo valim-bavaka ve sa tsy mahazo valim-bavaka. Ka raha azo ny valim-bavaka zany midina de misy testa. Zay zany mila tadiditsika foana hoe alohan'i Jesosy hamaly atsika zavatra zany, zavatra nangatantsika de misy testa laolovantsika fizahan-toetra laolovantsika. De am'izay fotoan'izay zany mora amintsika mahalala hoe tsarovantsika izy am'izay zany mahatsiatsika ay tokoa moa alohan'ny zany angataka zay mety isy testa ho lalovanao alohan'ny tompo hanome le valim-bavaka. Amen. De raha mandresy ianao de azonao le valim-bavaka, fa raha kosa ianao resy de tsy azonao le valim-bavaka. De eo nefa nandalo testa koa lay lehilahy teto, izy eny an-dalana anaty fiara tratran'ny embouteillage nisy mpangataka tonga nanantona anazy hoe ameo afanoana tsy nihinana nanomboka tamin'ny maraina mandrak'izao tsy manaka hoanina. De mandeha ano izy ianao mandeha ano fa ny problème koa izy efa feno mbo ampianao koa. Zay zany tenin'le lehilahy. Dia le olona nangataka teo nefa tsy izy ava anjely ny ran'Andriamanitra anao testa azy alohany azoany lay valim-bavaka. De nataony resaka tsy raha zany le olona teo hoe mandeha ana anao fa tsy nenary tsy vitako. Halleluja. Dia nohon'izay zavatra zay zany tsy azony lay valim-bavaka de maty ny hafaran'ilay lehilahy. De ny manaraka ihany koa nisy vehivavy anankiray io izy mananjanaka narary. De narary koa io zanany io namonjy dokotera izy dia mila vola be hitsabona azy. Dia nefa izy manana namana ananany vola io namany io zany, dia tsarony zany le volany any de nitaky an'le volany tany amin'ny namany izy hoe aiza ny volako fa marary ny zanako zao, mila ny volako zao. De le namana hoe andraso aloha izy fa miandrasa kely fa zaho mbola tsy manam-bola am'izao, fantatro ny olananao, problemanao fa zaho mbo tsisy fa miandry kely. De tezitra zany izy nohon'le probleman'le zanany aretan'ny zanany, tezitra de menimenina ny tatatata nresaka tany amin'ny olona na ratsy an'le namany. De avy eo vokatran'izay zany de tsy sitrana le zanany, lasa tsy sitrana zanany nohony am'izay hoe fimenimeno manzay. Ka mitandrina zany tsika amin'ny fiainana maha-kristianina tsika, matoa tsika mangataka, tsy hoe mangataka fotsiny de manao zay tiantsika atao de miandry valim-bavaka, fa sady mangataka tsika no mitandrina, no mandeha araka ny didin'Andriamanitra, miandry le valim-bavaka ianao no miambina ny tenanao satria devoly fetsy. Fantany ianao fa azo valim-bavaka de ataony tomoya alatsaka anao, fa raha voalatsaka anao satria testa ho an'ity vehivavy ty, le namany, le izy nandeha tany amin'ny namany naka le vola, de testa ny tsapan'Andriamanitra azy hoe alefitra ve izy, sa hoe ny zanany tena important aminy sa ty namany tsy manana ty, ahoana ny fotsika kristianina zany. Mila tsika mahay mamboatra an'io, mila tsika stable amin'ny rehetrarehetra, mila haitsika mandamina an'io. Halleluja. Tsy hoe zanako ty de zanako ihany fantatro, fa io jeren'i Jesosy daholo hoe zananao ve ntiana loatra, sa misy eto ohatra olona hafa entin'i Jesosy eo koa hoe sady samy mila vonjy izy roa, ny anankiray tsy manana miandry kely, ny zanany tsy marary. Fa inona zany tokony ataonao? Ny ataonao de hoe inona ny ataoko Jesosy, aiza ny aleako? Am'izay fotoan'izay ny tompo mamaly le vavaka, mamaly, mety afaka anasitrana ny zanakao izy. Tsy mila dokotera, tsy mila ino satria Jesosy manao miracle. Halleluja. Ka zay zavatra zany mila ananantsika daholo fiainantsika maha-kristianina. Amen. Mila mahay mitandrina, mila tsika rehefa mivavaka dia inona moa zany hoe ny angatako zao, mangataka an'izao, dikan'izay zao de miambinao sao de ho tafalatsaka misy zavatra. Ohatra zao lehilahy teo le narary izy ny tongotra ny voan'ny kansera, tonga de mangataka voalazan'ny baiboly anie manomeza ho an'ny manitra, zavatra kely nefa tsy azonao valim-bavaka. Voalaza zany afa koa ianao tsy manana, na tsy manana ianao de tokony tsy anao nyresa be, na tsy anome ianao tsy anomesa be, fa zista hoe iny tonga olona mangataka omeo raha manana ianao de vita, satria hoe manomeza ho an'izay tsy manana.
arahinao fankatoavana le vavaka ataonao de azonao le valim-bavaka. Amen. Zay le secret. De ny manaraka ny teny izy hoe sable en sac izy, blanc brillant en cristal. Nisy zany hoe fasika hitany anatina saky. Io fasika io zany de fidèle amin'ny pasteur anankiray anokatra fiangonana izy zany de efa nomanin'Andriamanitra ao ny olona hoentina amin'io fiangonana io. Mandritra ny entona izy ny vavaka teny foana zany de entona anokatra an'le fiangonana am'izay ny tompo anome olona azy. Jesosy ane manome atsika, Jesosy manome an'ireo olona reo. Halleluja. Raha tsika maritra izy no mandamina ny zavatra rehetra. Fa inona tonga ny anjely hitondra an'le sable zany de hoarina amin'le olona hiditra amin'le fiangonana. Zany hoe valim-bavaka nangatan'le pasteur nandritra ny taona. Jereny misy olona ihany zany ao amin'ny fiangonana fa kely zany. Fa hitombo zany le fiangonana satria hitan'Andriamanitra ny fikelezany. Hitombo de tonga ny anjely hitondra avy any. Mety tsy nangataka ohatrany tsy niteny izy tsy nangataka le pasteur eto fa zany hoe valim-bavaka hitan'ny tompo foana ny fikelezany aina zany. De ampitombo an'le fiangonana Jesosy. Ka ampitombo an'ny fiangonana Jesosy tonga ny anjely nijeren'ny fiangonana maina ny fiangonana satria nahoana le pasteur ao tsy mirara mahantra, tsy mirara ny sahirana, tsy mijery ny mahantra. Hitantsika hoe be de be le zavatra amin'ny tontolon'ny maha-kristianina antsika, ny zavatra tokony arahintsika. Raha mientsika rehetrarehetra teo amin'ny fijorovam-bela, tsika ohatry fijorovam-bela arahintsika, de hitantsika hoe misy zavatra be de be arahintsika ianarantsika amin'ny maha-kristianina antsika. Zavatra lalovana, tandremana. Amen. Ka zay zany tsy mila hoe kilalao. Halleluja. Tsy mila kilalao, mila fahamatorana ara-panahy ny kristianina. Mila fahamatorana ara-panahy. Halleluja. Dia izay zany feno malédiction zany le fiangonana. Malédiction zany hoe tsisy bénédiction zany sady tsy manampy ny mahantra le mpanompon'Andriamanitra ao. Dia voky mihinanao any tenany fotsiny tonga ny fahafolokarena, tonga ny dîme, tonga ny semence, tonga ao am-piangonana nefa tsy manome izy ny mahantra fa lany fotsiny. Ary sika ohatra zay zany izy de niverina le sable nipetraka any amin'ny toeran'le lieu de dispute. Ao amin'ny toerana zany de le fitahina ho antsika kristiana daholo zany de zavatra ao omena ho atsika. Kanefa kosa atsika zany raha vao tsy manaraka an'le tsy araka an'le lalàna sy fepetran'ny tompo de tsy azontsika le valim-bavaka. Amen. Dia ny teny koa izy momba ny semence efa nisy fotoana nanzavako an'izay le momba ny vola. Le semence de zavatra foinao ho an'i Jesosy. Zavatra hoe izy tsy voatery ngeza zany fa zavatra tena hoe important aminao tsy foinao nefa atolotrinao ho an'i Jesosy zany menao ho an'i Jesosy, afoinao ho an'i Jesosy. Eto zany rehefa sendra olana indraindray olana tsy hainao tsony aiza zany alehanao, tsy hainao tsony maninona ohatra ny fiainako tsy zahazaharotro, ataoko zavatra ray tsy mety, ataoko zavatra ray tsy mety, mitaky semence Andriamanitra am'izay. Dikan'izay mila vola, mila manome zany ianao ho an'i Jesosy, tsy vola mazany fa zay fonao ho an'i Jesosy. Mila manokana zavatra ho an'i Jesosy ianao. Halleluja. Rehefa ataonao zavatra anankiray tsy mety mandeha satria ianao zany mila manome dikan'izay. Fa rehefa manome am'izay ianao, zay le fahafolokarena nge, zay le fahafoizana, dia eo misokatra vazonao ny zavatra izinao zany. Eto tsy resaka hoe anome vola be na tahaka hoe zay foana anao tao fa misy situation sarobahana tahaka an'izay. Ohatra resaka ohatra hoe asa tadiavinao nisy problème asa. Zao teo problème asa. Ay izy resaka fahafolokarena rehefa teoriana izy trapako. Fa rehefa za nafoy amin'izay nanome za zany manome fa za tsy nahalala satria fampianarana le hoe tsy maninana tsy manome fahafolokarena, tsy maninana zany fa io zay arakarakanao ihany. De ay le izy zany tena ilaina mihitsy manome isam-bolana. Zany efa tsy rako zay de taty aoriana am'izay vao tsapako le izy.
nanomboka nanome am'izay zao misokatra le misokatra am'izay le lalana. Hitantsika misy zany zavatra hoe rehefa hitanao hoe saribahana miverimberina mitaky zay ianao, mitaky zay ny tompo hoe misy zavatra takiny aminao ao, mila manome azy ianao. Amen. Dia misy am'izay koa lié bénédiction abandonnée, zany hoe toerana io zany misy bénédiction ho atsika kristiana. De misy izy tanora anankiray ao amin'ny fiangonana nangataka mariazy, de nanaiky ny tompo hanome valimbavaka azy azo mariazy. De ny andro tonga ny anjely amaly le valimbavaka ho azy, lasa izy tafalatsaka amin'ny fitsangatsangana, lasa nanao adalana zany, de niverina le valimbavaka. De avy eo izy nahatsapa de nifona nibebaka tamin'ny tompo fa eo tsy azoko hoe jereko tsara hoe niazony any ve le mariaziny, satria zany eo am'le fangatana zany izy latsaka tamin'ny fitsangatsangana. Ka matotsika mangataka de miandry. De nanazava ihany koa izy ny lieu purification, toerana fanadiovana. De io toerana fanadiovana io de lazaina hoe parvis, lieu parvis ihany koa. Dia misy ange ao, misy anjely sacrificateur. Ngamba azavaiko fotsiny le izy dia faranantsika amin'ny fotoana. Alléluia. Dia io anjely io sacrificateur ao zany, izy no miandraikitra amin'io toerana io misy anjely be dehibe. De misy hôtel ao, hôtel zay atsangan'ny kristiana rehetra ety ambony tany. Zany hôtel zany ho atsika mivavaka rehetra ety ambony tany, kristiana mitsangana mivavaka rehetra. Dia misy hôtel tsirairay anjara atsika ty fanatitra. Ohatra zao ny oranao fivavahanao isaka mienina, de fa miandry ny tompo amienina, miandry eo ny anjely mijery zay vavaka ho entinao miakatra amin'iny hôtelanao anjaranao iny. Halleluja. De io zany andrasan'ny tompo eo, de miakatra any an-danitra iny vavakanao iny, eo mitandrify ny hôtelanao le fanatitranao isaky ny amienina. De miandry eo ny anjely, miandry an'iny hoe tanterakanao foana ve iny isan'andro. Halleluja. Satria na ny vita ny arona de teo fanompoana foana isan'andro. Halleluja. Nanafana foana ny fitoerana masina, ka tsika mila manafana foana ny fanatsika. Dia de mba ho tonga amin'ny toerana purification io zany fanadiovana io zany dia mila zany tsika ho tonga any zany le vavakintsika ho tafakatra ao amin'le toerana fanadiovana. Alléluia. Dia mila pour arriver au lieu parvis, l'homme fait la volonté de Dieu. Mila manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao vao tonga amin'ny toerana io, mandeha étape zany izy. Hitantsika tamin'ny voalohany de resaka hoe le valimbavaka, le dispute valimbavaka amin'ny hoe tsika mbola zazara-panahitra hoe mangataka marary aho, mangataka vady, mangataka. De eo le voalohany le test ataon'ny tompo amintsika le voalohany. De eo le mahatesta voalohany azy de nao zany jeren'ny tompo amin'ny toetranao, fombanao, balansen'ny tompo jereny. De iny misy testa jeren'ny tompo ny toepony ao maha-kristiana anao. Moa va ianao manaraka ny maha-kristiana, manaraka ny manana vokatra ny fanahy masina, manaraka ny didiny. Halleluja. Iny étape voalohany. Fa raha ianao tsy tafakatra amieo iny tsira de eo foana ianao amin'ny étape voalohany. Efa nisy fotoana nazavaiko an'izay. Étape faharoa, sahalan'ny hoe étape zany ny fiainana maha-kristiana antsika dingana. Halleluja. Ny faharoa am'izay miditra amin'ny étape faharoa de le lieu purification. Idiranao anadiovanao ny vatanao io hoe hiditra anakaiky kokoa an'Andriamanitra, de mila ianao manderaka ny sitrapony am'izay. Fa raha ny amin'ny voalohany ary ianao nangataka mariazy, nangataka trano, nangataka tatsika taran'zanety, nangataka tobily, nangataka fanasitranana, tsy nankatoa anao an'Andriamanitra, tsy nankatoa anao ny didiny. De tsy ho tafakatra mihitsy amin'ny toeran'le lieu de purification, amin'ny toerana anadiovan'i Jesosy anao, satria amin'ny fanadiovana eo fa miakatra amin'ny fahamatorana ara-panahy.
tsy angataka ny rentsony ianao fa manomboka mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra amin'izay. Alléluia. Dia la marche avec Dieu a commencé à faire la volonté de Dieu. Ny lalana fanarahana an Jesosy dia mila manao sitrapon'Andriamanitra zay. Raha te handeha atsika manaraka an Jesosy dia tsy maintsy mila atsika manao ny sitrapony. Zay vao atao hoe manaraka ny diany. Ohatra hoe mila mifady anina indray andro, indray isan-kerinandro ohatra ianao, dia zay takin'ny fanahy masina anao dia tsy maintsy tanterahanao. Zay manao volonté de Dieu, manao volonté ny anao sitrapony. Dia ohatra koa hoe de manaraka koa ny teny koa izy hoe raha ho tonga mitandrina nomeny tompo, tonga anao amin'io tandrina anadiovan'ny tompo anao dia mila enregistrenao zay tenin'ny tompo, tenin'ny fanahy masina, satria fanahy masina miteny amintsika na amin'ny fotsika na amin'ny fisainantsika na amin'ny fomban-javatra eny na amin'ny mpanompon'Andriamanitra, dia mila enregistrenao rehefa tsy hoe rano tondraka gisa. Alléluia. Misy efa mandeha fotsiny amin'izao tsy mienregistre fa enregistrenao inona moa ny tenin'i Jesosy anaty androany. Ohatra zao vavaka nataontsika teto nanomboka tamin'ny 10 hatramin'ny tsy haiko amin'ny firy tapelantsika, izy amin'io misy anankiray voarainao anao manandrify anao, na tsy ho izy rehetra fa misy ao tandrify anao, iny enregistrenao. Zany hoe ty zany takin'ny tompo aminahy, zaho zao mandray ato misy manandrify anahy ihany koa. Alléluia. Tsy hoe zaho mitory tsy ho tandrify, misy manandrify ahy. Alléluia. De raisiko zay dia avy eo mandinika inona ny tokony ataoko zany andehanako amin'ity lalana ty. Zay le hoe mienregistre anao de manatanteraka. Ny fahatelo, mila manaja sy manaraka zay tsy tian'i Jesosy atao. Rehefa tenenin Jesosy tsy azonao atao mandeha ary dia tsy azonao atao. Amen. Teo aloha manatanteraka zay teniny. Ny manaraka dia manao ny discipline. Ny manaraka dia rehefa hoe tsy azo atao, tsy azo atao. Tsy azo le, tsy azo le. Tsy azo hoanina, tsy azo hoanina. Amen. Zay no anadiovan'i Jesosy ianao tsy kelikely, le fankatoavanao, fanarahanao. Dia manaraka koa ny teny hoe ny olona nanao soanao mila tadidinao, mila tsarovanao ny olona nanao soanao. Alléluia. Tsy hoe rehefa nanao soanao dia efa vita iny zay, fa nanao soanao mila foana ianao mahatsiaro azy, tsy voatery isan'andro fa mety misy fotoana tsarovanao azy, hanomezanao zavatra na iantsonao azy, na io tsy voatery hoe nanome volanao fa nampianatra anao, nampalala zavatra anao, mila tsy adinonao, mila tsy hoe dia efa vita iny dia efa any. Amen. De manaraka ity koa zany anankiray ny tenin'ny tompo hoe mila misaraka amin'ny olona misakana anao anakaiky ny tompo. Misy ny olona manodidina anao misakana anao ananafy fifandraisana amin'ny tompo. Sakana zany izy, salan'ny sakana amin'ny fiainanao ataony devoly sakana. De mila ialanao, na io rainao, na io zanakao, na io raitapo aminao, na io manodidina anao. Hitanao hoe sakana le izy de mila ianao misitaka. Alléluia. Mba hafanao hiditra intimité bebe kokoa amin'Andriamanitra, mba hafanao nadiovan'i Jesosy sy nakekezan'i Jesosy anao bebe kokoa. Alléluia. De zay zany ny lieu de parvis, lieu de purification. De ny manaraka lieu de dépouillement, fanadiovana. Zay le niteneniny teo maranasytsika io. Lieu de dépouillement. Zany hoe midépouiller ny retraretra Jesosy. Zany hoe lalana andehanantsika any an-danitra. Le lieu de purification, fanadiovana idiranao fiainana mandrakizay. Raha tsy nanaraka an'izay rehetrarehetra voalaza atao sarotra be ny hahatonga antsika adio. Alléluia. De tonga amin'izay ny dépouillement. Eo zany le faratapony dépouillement, manala ny retraretra Andriamanitra. Dépouillement, mila dépouillena ny retraretra amintsika, le chair, le nofo. De nisy zazalahy Cameroun koa teo, izy niaraka nentina tany koa, nentina tany an-danitra nitovy taminy. De ny anjery nijery ny teny hoe avia, dia nisy ka io izy anankiroa natsangana any amin'ny lanitra amin'ny tanany, de hita fa
de nataony teo amin'ny lohany am'izay ngamba ohatry hoe fanazavana iny de hita tao amin'ny fisainany eo amin'ny lohany zany amin'ny crâne zany film an Jesosy. Film an Jesosy izay nijereny nandritra ny taona maromaro satria izy kristiana normal natsika zao mijery film an Jesosy. Minitsika zao mijery film an Jesosy. Mety tsika foana film an Jesosy. Film an Jesosy zany tsy Jesosy io. Marina le tantara marina. Fa iny sarin'i Jesosy iny tsy izy mihitsy. Fa manazava izy hoe masonika. Film masonika zany hoe le olona milalao an'io film io olona tsy malala akory an Jesosy fa zesta hoe maka le teniny ao anaty baiboly izy de ataon'zareo film. Alléluia. Fa izy tsy mahay, tsy malala, tsy matahotra an'Andriamanitra. Amen. De izay zavatra zay noho ny fitiavany mijery film an Jesosy zany de raikitra ao amin'ny lohany zany. Samy manandrify antsika daholo zany raikitra ao amin'ny lohany le izy. Hitantsika sarotra le dirana amin'ny lanitra. Miraikitra ao amin'ny lohany le film an Jesosy. De iny le sorin'ireo anjely. Misy anjely zany ao, anjely midépouiller. Alléluia. Samy manana ny asany zany. Le teo aloha asany purifier. Le teo aloha le de dispute misy anjely koa tao. Eto de lieu de dépouillement misy anjely koa ao. Alléluia. De avy eo ny film ny Jackson. Izy efa tsy mijery film ny Jackson enotsika tsara le izy. Efa tsy mijery film ny Jackson satria izy efa kristiana. Efa mataonany maro nefa iny film iny mbola miraikitra ao amin'ny fanahany. Alléluia. Izay tena ilatsika be dia be ny rahan Jesosy. Ilaitsika satria rahan Jesosy manala an'ireny. Manala ny rehetrarehetra ao anatin'ny fisainantsika io, fanahintsika io satria misy zavatra miraikitra ao. Alléluia. De ny tompo am'izay midélivrer antsika rehefa isan'andro tsika mitady azy, izy am'izay manafaka zay tokony halainy ao. Tsika tsy mahalala fa izy mahafantatra. Alléluia. Izy fotoana ohatra tia nanofy fa amin'ny lohako le izy misy olona maka zavatra ao anatin'ny lohako. Délivrance le izy. Hitako misy zavatra nalainy avy ao anatin'ny lohako io. De natsipiny amin'ny tany le izy. Totrany hoe tontony amin'ny tany zany le izy. Fa fantatro hoe Jesosy ny délivrer anazy fa tsy haiko hoe inona zavatra nalainy tao zao tsy malala. Dray mandeha koa misy olona manao opération ny kiboko de fa za fotsiny teny hoe vita ny opération amin'ny kiboko. Amin'ny nofy. Nisy zavatra nesoriny tompo koa tao anatin'ny kiboko. Alléluia. Nisy fotoana koa inona koa ngai lela fanazavany ny jokombena zay izy. Nisy zavatra koa nesorina tao amin'ny lela. Alléluia. Misy zavatra zany esorina amintsika dépouillena afatsika miditra ny lanitra satria misy ny zavatra zany tena tsy afatsika miditra na zana ianao. Amen. Dia hita tao ihany koa zany ny film ny transporteur, film rehetra film zao toa jereny teo aloha fa olona rehetra manao ireo film reo izy de occultisme. Olona manao fifanekena amin'ny devoly. Ka tsika zany rehefa kristiana anatra ao atsika tsy mijery télé intsony. Tsy mijery film intsony. Alléluia. Dia ny teny am'izay izy pour voir Dieu izy il faut dépouiller du monde. Mila miala am'izao tontolo zao rehefa tsika te ahita an'Andriamanitra. Izao tontolo zao rehetrarehetra voalaza teo, film, fandehanana any amin'ny cinéma, restaurant, la mode zao tontolo zao, plage rehetrarehetra. Reo an'izao tontolo zao reo. Alléluia. Io le tenen'i Jesosy mila dépouillena. Alléluia. De aveo efa dépouiller du monde izy retirena la gloire sur terre. Sur terre antenen'ny eto. Ya ny teny ihany koa izy boîte sardine. Tia mihinana sardine be izy. Il mange sardine. Les sardines
natorona azy tsy azonao hanina koa izy le sardine tsy azo hanina. Misy amin'ireo zavatra reo tsy azontsika hanina. Anaty boaty reo. Iny ny raikitra tao anatiny nisy zavatra niraikitra koa dia iny koa ny dépouillement ny esorina. Nandalo dépouillement zany izy, misy lieu de dépouillement zany an-danitra ao. Alléluia. Satria reto izy tsy miditra ny lanitra na tsy nesorina dia les gloires de sur la terre. Reo moa les gloires ety, sakafo, fitafiana, lamaody, ny fiara, ny trano sy ny sisa. Tsika tsy mandeha amin'ireo tsony. Alléluia. Dépouillé zao izy tamin'ny vêtement koa. Nisy vêtement koa ny dépouillena taminy. E vêtement liksa reny. Alléluia. Ny retirena koa izy mandeha any amin'ny fianarana. Jesosy. Tsy hoe tsika tsy azo andeha mianatra. Fa reo le zavatra zao tontolo zao daholo reo. Zavatra zao tontolo zao reo. Manjaka mihitsy satanana amin'ny école. Any amin'izay ny animban'ny zaza be dia be. Any amin'ny école secondaire, any amin'ny école primaire, any amin'ny école université. Jereo moa ny mpianatra ankehitriny, jereo zanatsika. Manomboka amin'ny secondaire, manomboka ny adalany. Satria any mihitsy le fiainany zao tontolo zao. Dia izay zany le fiainany mahatany amin'ny école. Zavatra rehetra voarainy tao ny esorina Andriamanitra tao daholo, ny dépouilleny rehetrarehetra zany ny esorina. Retirena le titre hoe za bishop, zao ina daholo le titre efa tsy tadiro tsony. Alléluia. Ny esorina taminy koa zay zavatra zay. Ny manaraka retirena ny don spirituel. Alléluia. Ilaitsika ny don spirituel. Tsika ty ambony tany ilaina le fanomezam-pahasoavana, fa tsy azontsika hoe iriariana. Ary io tsy hitondra antsika any araka nazavainy teo, fa ny dirantsika ny landro izy sisa tavela taminy de les fruits du Saint-Esprit et le Saint-Esprit. Alléluia. Satria amin'ny Koritiana manazava an'izay mihitsy hoe sombotsombony izy ny fahalalànareo, sombotsombony izy ny faminanianareo, sombotsombony. Zany hoe ireo zavatra reo iomen'ny tompo anampy antsika fotsiny, fa sombondreo. Fa reo dia rava daholo. Fa lay tenin'Andriamanitra no mahatra mandrakizay le fanahy masina miaraka aminao dia le vokatra ny fanahy masina. Alléluia. Zay na tonga hoe ireo teleto ny toetra izy dia ny fitiavana lehibe indrindra. Maniry eo zany zavatra tsara indrindra, maniry eo izy ny inona ny teneny, maniry eo izy ny zavatra tsara indrindra izy dia le fitiavana. Na eo zany le fanomezam-pahasoavana, na eo le faminaniana, dia le fitiavana. Io tsy rava, io tsy ho simba, io tsy ho levina. Le toetra ho vokatry ny fanahy masina, io mila ananantsika io mila miaraka amintsika io. Alléluia. Sady eo le fanomezam-pahasoavana men'ny tompo anao, fa miaraka aminao le toetra le vokatry ny fanahy masina. Jereo ngely le rehetrarehetra teo hoe nangataka voiture, nangataka sitrana amin'ny tongotriny, nangataka inona mariage, fa tsy nanatanteraka, tsy nandeha amin'le toetra maha-kristiana. Amin'le toetra maha-kristiana dia zay very aby zavatra tokony ho azony. Alléluia. Zava-dehibe ny ananantsika ny vokatry ny fanahy masina io. Galatiana 5:5. Misaraka ny asan'ny nofo, fa raha mandeha araka ny fanahy zany ianao dia io toetra io mila anananao. Io tsisy haka aminao io, tsisy angalatra an'io, tsisy haka an'io raha tena hoe iainanao, tena hoe arahinao. Alléluia. Miaraka amin'ny fanahy masina omeny Jesosy atsika. Dia manaraka nanazava ihany koa izy tsy maintsy misy ray sy reny ara-panahy. Efa nisy fotoana velan'izay hoe ilaitsika ny ray reny ara-panahy, satria ireny zany no mampianatra atsika. Amen. Dia tsy lalina zay vatantsika ny jugement. Misy amin'izay lieu de jugement. Amin'ny farany teny hoe juge nombre 12. Eo amin'ny jugement nisy isa 12, misy livre ny anarany 12 apôtres. Alléluia. Io boky io zany nisy ny anarany 12 apôtres, dia nisy lay
taranak'Israely 12 le zanak'i Jakoba 12. Vérification de eo am'izay zany ny jerena am'izay ny enseignement zany. Jerena ny enseignement ny fampianarany ny vérifiena nandalo koa. Le zavatra rehetra ataontsika ambony tany de hotsaraina daholo tsika adinina tsirairay. Raha nivavaka atsika le nitondra le vavaka fadikanina de zay koa ny verimberina le fitsaran'Andriamanitra. Fitsaran'Andriamanitra. Alléluia. Saosa ny voatsapako hoe tsika zany tsy maintsy hotsaraina amin'ny zavatra kely hatramin'ny lehibe. Nanomboka nandraisantsika an' Jesosy hotsaraina antsika. Alléluia. Ny am'izay rehetra nataontsika. De izy anefa mpanompon'Andriamanitra, mpaminany fa nitsaraina teto nentina tany zany nampahafantariny anjely ny zavatra tsy maintsy hoe lalovantsika mahakristianantsika tsy maintsy hoe tsy hoe za prophète tsy hotsaraina, za mpaminany tsy hotsaraina fa mety aby zay rehetra ataoko tsia. Samy hotsaraina daholo. Dia mila mitandrina zany am'izay zavatra zay. Dia njerena ny fampianarany dia amin'ny vérification ny fampianarana zany tsy maintsy manaraka ny fampianarantsika zany tsy maintsy manaraka ny dian'ny mpaminany. Zay ny iran'i Jesosy ny mpaminany tany amin'ny testamenta taloha sy ny dian'ny apôtra ny mpianatra taty amin'ny testamenta vaovao. Reo zany tsy maintsy hita amin'ny fampianarantsika. Raha izay. Dia ny faharoa dia nisy hita tao amin'ny fampianarany am'izay ty zavatra ity zany natahitra kely tety. Alléluia. Nisy hita tao amin'ny enseignement izy amin'ny fampianarana izy tamin'ny 2012. Efa nampianatra izy andeha hitory zany izy de naka fampianaran'ny olona tany nientiny teo. Alléluia. Nientiny teo nampianarany teo. Zay zavatra zay nefa tsy nety na nitian'i Jesosy azy. Raha ohatra izy nareo fa ny fitsarana farany tsy tafiditry ny lanitra. Alléluia. Zay zany mahatsara fijorovam-bela ahafahantsika mandanjalanja ny fiainantsika. Amen. Fa noho hoe reo zany visite fotsiny ihany visitation dian'izy ireny de mbola famindrapo fampianarana nomen Jesosy hitandremana sy hitandremantsika miaina. Alléluia. Zany hoe tsy azo atao zany makatahaka fotsiny hoe iry alaiko de hoentiko koa ampianariko. Zay zavatra zay tsy mety. Satria manao ianina za koa anao. Alléluia. Mila hitandremantsika zany. Fa ny fanomezam-pahasoavana omen Jesosy atsika zany iny no hoentsika amin'ny Jesosy de Jesosy mampitombo an'io. Satria izy milaza an'izay, izy mampitombo. Itsika no mikaroko atsika no mampiasa le talenta omenantsika de izy mampitombo an'io. Alléluia. Fa tsy azontsika atao makany an'ny hafa de avy eo hoentsika torina eto. Safia zany ianao tsy niasa fa nakany an'olona fotsiny. De nanazava izy zany volna zay zavatra zay. Sahalan'ny hoe mangalatra zany. Alléluia. Hitantsika zavatra natrena matseritreritsika zao zay halatra. Satria tsy netritra an'izay halatra. Veriko hoe anatiny hoe azony atao nakan'izay de nampianatra izy. Fa eto zany de tena hoe halatra le izy nanteny izy hoe halatra zay izy le anjely. Ka izy zavatra zay zany hitandremantsika daholo. Amen. Tindra ho atsika pitarika. Amen. Mino fa voaraitsika daholo izy. Mila ny ampiasantsika zany de mila ny fahalalantsika. Fahalalantsika ny ampiasantsika. Mandeha tsika araka ny teneny teo fampianarany mpaminany teo aloha zany hoe tsy miala amin'ny baiboly sy ny nandeha ny mpianatra, tsy miala amin'ireo tsika, tsy miala amin'ny baiboly tsika, tsy miala amin'ny fampianarana tsisy kilema tsika. Fa kosa tsy azontsika atao ny mankany satria izy samy manana ny antsony atsoan'ny tompo atsika tsirairay avy. Tsy mitovy. Tsy mitovy ireo. Alléluia. De mikofoanao amin'izay ny atsoan'ny tomponao. Rehefa nisy zany antsony atsoan'ny tomponao de iny trandraho, iny no atao mikeleza aina amin'iny ianao. Satria iny no hoentinao eo anatin'ny tompo. Anadinana anao. Fa tsy nen'olona niraisinao any. Zay zany vao mazava amiko Kristy. Alléluia. Dia nanazava ihany koa izy
hoe nanitsihany anjelany izy ireo hoe nisy olona manana olana zany rehefa tonga amintsika de tsy maintsy raisitsika izy. Manana problème tsy maintsy tsika mitratsetsy rehefa entin'ny Jesosy amintsika le izy. Tsy azotsika atao avelatsika eo izy dia zao hoe mboanao retraite zao mboanao zao de le olana efa mitady vonjy. Afaka izy mandeha fotsiny anadalanao fa raha tonga izy ka vonjy ny ilainy dia tsy maintsy raisitsika tanana zay zany tenin'ny Tompo. De mila ratsika zavatra zay. Mitady vonjy anao tsy azotsika ilozana. Alléluia. Satria iny fanahiny matoa tonga amintsika eo zany, iny fanahiny matoa tonga eo dia ho vonjena amin'ny alalanao zany. Izay le izy. Misaotra fanay masina. Tsara be le izy. Tsara be raha manaraka tsika. Tsara de la misy lesona be dehibe azo raisina ary tandrematsika. Amen. Hafa veriko hoe hafa le olona nelingelinanao zay hafa ndray. Iny afaka mijoro anao miteny. Fa raha olona ka hoe entin'i Jesosy mila vonjy ny fanahiny, mila vonjy izy, arabola, sakafo, manana ianao manome tsy azonao ilozana. Alléluia. Dia ny farany ny teny izy natorony anjely azy le Cameroun niaraka nientina tany aminy, ny tsy niaraka zany reo fa Cameroun io fa hitany tao. Le zazalahy Cameroun nientina tao dia izy zany natorony anjely koa eo amin'ny jugement izy reo, lieu de jugement natorony Tompo an'izy ireo, natorony anjely an'izy ireo. De eo koa zany eo amin'ny jugement de nasainy anjely le mpanompon'Andriamanitra hijery an'ilay zazalahy Cameroun, jereo izy ny fitsarana hitsarana azy. Izy zany anatin'ny mivavaka, ny mpitarika zany mitarika hoe zao ny vavaka ataotsika, izy manao vavaka hafa. Zavatra zay efa nientiko tetiko sotra fanay masina le amin'ny raha ray aho isan'ny ajako. Alléluia. Rehefa hoe mitarika zany le mpitarika ohatra mitondra zahety hoe rany Jesosy angatatsika de rany Jesosy. Matoa zany iny entin'i Jesosy apetraka Jesosy ambavan'le olona mitarika dikan'izay iny zany takia Jesosy. Alléluia. Tsy azonao atao manova s'izay hafa. Na izy hijanony mandra-parainy andro arahanao. Alléluia. De izay zany ny tsarana an'le zazalahy ihany. De ohatran'ny teny koa izy fa tsy voaraiky firiny le farany teo hoe ao anatin'ny fiangonana miresaka tsy mifantoka am'le tenin'Andriamanitra misy mitohy zany eo am-piangonana, tsy mifantoka, variana miresaka, variana mifampihanihany tsy haiko raha mety zazalahy tanora angamba eo. De nanana hoe tsy azo atao fa mila mifantoka rehefa tonga amin'ny fanatrehan'ny Tompo. Mila mifantoka rehefa eo amin'ny fanatrehan'ny Tompo tsika. Zay le aja ometsika an'Andriamanitra. Misy mitsy zany hoe ao am-piangonana misy miresaka fotsiny mandra-pahavitan'ny toriteny, misy matory, misy mihinan-kanina, misy makasary. De izy zany niajan'i Jesosy amin'izany. Nefa tsika ohatra mandeha tsika hamonjy ohatra hamonjy bureau andehany amin'ny misy bureau alehanao na ho any amin'ny hôpitaly na ho any amin'ny karakara taratasy ohatra ianao, ho any amin'ny lehibe n'orinasa ohatra ianao tady asa, mandeha ianao de tena mifantoka tsara sady manaja miteny tsara sy ny sisa. Nefa rehefa anoloan'Andriamanitra tsika tsy manao an'izay. Tsy zavatra zany tsy eken'ny Tompo mihitsy. Raha ao amin'ny fitsaran'Andriamanitra tsika de tsy tafiditry ny lanitra. Tsy tafiditry ny lanitra. Alléluia. Tsy jetsika zavatra kely zay. Satria za zista ninana fotsiny, zista nakasary fotsiny, tsia. Fa na zavatra kely de mahavery atsika. Amen. Izay zany le fanazavana tamin'ny fijoroana olombelona tamin'ny fahatelo sy fahaefatra. De isaorantsika ny Tompo zany ny amin'izay fanazavana rehetra teo zay, ny vavaka rehetra nataontsika teo, ny alim-bavaka, vavaka fa teo ny fanahy masina. Isaorantsika Jesosy amarana ny fotoana tsika voninahitry an'i Jesosy irery ihany. Eny Tompo malalo misaotra anao eram-poeran-tsainy izahay ny amin'ny fantanterahany vavaka tamin'ity androandroany ity. Eny Jesosy olombelona izay ny nofinay reraka fa ny fanahinay kosa matanjaka. Ka misaotra Jesosy ny amin'ny fampianarana, ny amin'ny teninao, ny amin'ny fijoroana vavolombelona, ny amin'ny vavaka, ny amin'ny fiderana. Misaotra fa niaraka aminay ianao Tompo. Jesosy maralo, satrinay foana eo anilanao. Nefa Jesosy maolona anay, maombelana anay, maro zavatra iandreketanay.
Tompo misaotra anao indrindra izay Tompo malalo satria tsy ny herinay fa izanay na faralanay fa ny herinao rery ihany miaraka aminay teto ka dera laza anao sandratra ianao anao zay tramitola indrindra ao mandrakizay Jesosy zay rehetra voarainay teto zay nanandrifanay tsy soraraka amin'ny tany fa ho tadidinay izany Jesosy ary ampiarinay vao miala eto izahay ankatoavinay vao miala eto izahay ho saintsainay ny teninao Jesosy isaintsaina foana ny zavatra any ambony izay Jesosy malalo ka amono ny nofinay manomboko izao ny nofinay ity tsy ho hitatsony ny nofinay ity ho maty fa ny fanahinao ny sandratra ary omeo anay koa Jesosy ny vokatry ny fanahy masina ao amin'ny Galatiana 5:22 mba izany no andehananay ary izany no toetra ao anatinay ary ny fanahinao masina hitaridalana anay Jesosy malalo akany amin'iza moa zahay fa aminao no tena fiainana ahitana ilay fahasambarana ahitana ilay tena fiainana koa de velom-pisaorana anao feno fifaliana izay feno fiadanana izay manana anao Jesosy raha maranao zao fotoana zao de mametraka ny ity androandroany ity alahady ity ampelantananao ao Jesosy reo zanakao rehetra na izanay izy amin'izao fotoana zao Jesosy pahirezo izy ireo ao ny any am-piangonana ao ny vavaka trano ao ny anatin'ny miasa nefa tsy fidy ny Tompo ampahirezo izy ireo Tompo malalo ao ka ny tananao mahery ombana itsirairay avy ajoro atrany izay ary ahery atrany Tompo malalo ahery atrany mandra-piavinao eo amin'ireo ny lanitra Jesosy ty tontolo andronay ity Jesosy lavitry ny ratsy lavitry ny loza lavitry ny fakapana ka zay rehetra ataonay dia ho voninahitry ny anaranao rery ihany saotra Tompo rainay sy ny an-danitra mamasina ny anaranao ho tonga ny fanjakanao atao ny sitraponao ety an-tany tahaka ny an-danitra meo anay ny oziana sazonay ary mamelany elokay tahaka namelana izay meloka taminay ary iza mitondra anay amin'ny fakapanay fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen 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 alleluia alleluia tehaka ho an'i Jesosy tsika tehaka ho azy tsika satria teto izy niaraka amintsika nampianatra sady nanome révélation tsika ihany koa alleluia tahiny Jesosy daholo dia amin'ny latsinainy maraina indray ny fotoana tsika latsinainy maraina amin'ny 3 alleluia tahiny Tompo